Sadibideza nefakusatsila vichanda Ranunaina Tsaralocha Urazunimani Razire Simba yetu Fanekocha Seta fidi tau de cheti katukua Uaranu tsimeti uricha Famahari chamanja kizai Fanati uniluturecha Nefakusatsila Ranunaina Tsaralocha Mura azunimani Riazireu Simba yetu Fanekocha Zeta fidi tau de cheti katukua Nifitiava nidze soshitumpu Numanulu chai janui Teu afakiza mampisetu Atacando tapauani Ranunaina Tsaralocha Urazunimani Razireu Simba yetu Fanekocha Zeta fidi tau de cheti katukua Tungadze soamunzini maru Zai mi beba kao batuki Nifana irira initupu Banadi utampu Ranunaina Tsaralocha Urazunimani Riazireu Simba yetu Fanekocha Zeta fidi tau de cheti katukua Ianareo vahiny manam-pahefana avy ao amin'ny distrika sy avy ao amin'ny région ny avy any amin'ny ministère rehetrarehetra tonga dia miakatra aty aloha aty ianareo. Maçoando não me puxa cá Carajau de São Milentica Adidi Maru no Miandial Avirare Batutusa Maçoando não me puxa cá Carajau de São Milentica Adidi Maru no Miandial Avirare Batutusa Aviare ante iara caiasa Zateni vita não te verirei Vago azura tawandani Tanurao Aviare ante iara caiasa Zateni vita não te verirei Vago azura
tanora o tanora o aviare ande iaraka iasao zay kely vitanao tsy verire voasoratra ao an-danitra tanora o aviare ande iaraka iasao zay kely vitanao tsy verire voasoratra ao an-danitra tanora namanay mba matoky Jesosy nao itarika an'ity ka naizanaiza no aleanao manjiro izy fa tsy mba mandao tanora namanay mba matoky Jesosy nao itarika an'ity ka naizanaiza no aleanao manjiro izy fa tsy mba mandao tanora o aviare ande iaraka iasao zay kely vitanao tsy verire fa voasoratra ao an-danitra tanora o aviare ande iaraka iasao zay kely vitanao tsy verire fa voasoratra ao an-danitra tukalayani nilalala makany amin'ny fahasambarana zanaky avo tsy mety lavo Jesosy tukalayani Sangantsika rehetra rehetrany fitsapane sy fisedrana mama ireo lalan-tsarotranom-bana vita ihany izy za tonga ny oranora fijinjane revona fafiatriza ny finonana tao tsaratana no nampitombon'iza o fale faliny foko fale tsotra iantso mafio tsy navelanao ireria afalotre anao rira o rainy firoko tsy namelay ande afa-tsy ny feony fahendrena ka misaotranao za ireo taona maro nampangina vita ihany izay ireo taona maro nampangine vao maikako anampifo ka nitendrom-pozay no tsidrina no nanondraka nivo fa isairana nikarakare ny asa tamikitsipo
tena mafiteny an-tany tsara ka mitsinja vokatso falefaly ny foko ny fale tratra iantso mafy hoe tsy navelanao irery aho afalotre anao riray oraeray ny finoko tsy namelay ande afa-tsy ny feony faendrenao ka misaotranao za lalam-baovao zay mikodana no diavina izao lalam-baovao zay mikodane no diavina izao no fenona fampanantenana sy fiainam-baova fa itotazany tolaikanane nampanantenanao rira satria fonahira fiderana mba misaotranao zahay o falefaly ny foko fale traiantso mafy hoe tsy navelanao irery afalotre anao riray oraeray ny finoko tsy namelay ande afa-tsy ny feony faendrenao ka misaotranao zahay o falefaly ny foko fale traiantso mafy hoe tsy navelanao irery afalotre anao riray oraeray ny finoko tsy namelay ande afa-tsy ny feony faendrenao ka misaotranao za Jehova azy izay nomena voninahitra fa ny anaranao ihany amen ity reny lalana miakatra iakarantsika ity koa ny tombo masina iangonantsika ivavahantsika ity reno lalana miakatra ity reno lalana miakatra iakarantsika ity reno lalana miakatra ity reno lalana miakatra ity reno lalana miakatra iakarantsika ity reno lalana miakatra arovina hoe ny lalanay mazava o arovina hoe ny lalanay itireno tobo masina itireno toby masina itireno toby masina iangonantsika itireno toby masina itireno toby masina itireno toby masina iangonantsika itireno toby masina arovina hoe ny lalanay mazava o arovina hoe ny lalanay
Baiboly masina ity reno Baiboly masina ity reno Baiboly masina ianaratsika ity reno Baiboly masina ity reno Baiboly masina ity reno Baiboly masina ianaratsika ity reno Baiboly masina arovina hoe ny lalànay mazava arovina hoe ny lalànay mazava ori pivahiny raisony vatsinare fa hoany an-danitra tsy matoky ianao fa ratsy ny natao dia hoany amin'ny afobe matoky ianao fa tsara ny natao dia hoany an-danitra ori pivahiny raisony vatsinare fa hoany an-danitra tsy matoky ianao fa ratsy ny natao dia hoany amin'ny afobe raha matoky ianao fa tsara ny natao dia hoany an-danitra arovina hoe ny lalànay mazava arovina hoe ny lalànay mazava. Tafavory eto amin'ity toerana ity ny zanaky ny fifoazana rehetra manerana ny nosy fivoriana masina ary ny tenin'Andriamanitra milaza hoe rehefa mivory ny zanak'Andriamanitra dia mba eo koa ny devoly mitady an'izay anelingelenina mitady an'izay tsy ampifantoka atsika mampatonga atsika mieritreritra ny zavatra ataotsika na ny zavatra efa lasa androany efa namme fahefana ny mino rehetra Jesosy soratra masina koa dia milaza hoe roain'ny devoly dia mitositra anareo no mino nomena n'izany fahefana izany itsika rehetra izay tonga eto azao famantaran'izao izy Jesosy ny anaraka n'izay mino amoaka demoni amin'ny anarako izy ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta no androatsika ny asan'ny devoly sy ny satana rehetra na avaiza iza ianareo tongeto izahay ny vahoaka an'Andriamanitra rehetra may tsy manana anjara amin'ity toerana ity le volona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo dia volon'ny karan'olo sy ny zazavavin-drano sy ny be korontana rehetra mampikorontana sy ny tampimaso rehetra manampina ny masonay tsy hita ny voninahitra may miala makany amin'ny farimy rehetra avy ianareo Jesosy ny tompo Jesosy ny mpanjaka Jesosy ny Kristy Jesosy ny midina sy tomponay amin'ity toerana ity misaotra Jesosy dia mangataka ny fanahinao masina azy hiaraka aminay eto hanolo-tsaina hitantana hitaritalana mba ho tanteraka tsakany sy andavany izao fivoriana masina izao amen. Dia ho ampitomboinao amintsika ny riavana ny fahasoavana mpiadanan'ilay Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy antsika raha tonga eto ianao amin'izao fotoana izao dia tsy ny herinao na ny tanjaka fa noho ny famindram-pon'ilay Jesosy Kristy tompo irery any andro lehibe ho amin'ny tobo fifaliana eto an-daingondray androany dia ny atratrarantsika nisakely taona fifoazana eto izay anokanana mpiandry 70 mianaka mianadahy mitondra ny anaran'ny promotion hoe olom-boavonjy ka na iza tonga eto amin'ity toerana ity niditra tato amin'ity toerana ity atson'Andriamanitra higokany zany teny zany hoe olom-boavonjy fa raha tsy izy ny tantana izy ny vimbina tsy isy tonga amin'ity toerana ity tsika oderaina ny anaran'Andriamanitra mifisaorantsika ny anaran'i Jesosy dia ataontsika ny salamo fa 7 amin'ny 100 hiderahantsika anazy ary dia aorianan'izany Jehova oderainay ankalazainay ny anaranao andininy voalohany sy faharoa salamo fa 7 amin'ny 100
andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahatelo. Rehefa hita dia raha antsika mamaky mafy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe hideranao amin'ny foko rehetra aho, eo anatrehan'ireo andriamanitra no ankalazako anao, hivavaka manandrify ny tempolony masonao aho, ka hidera ny anaranao noho ny famindramponao sy ny fahamarinanao, fa efa nomenao voninahitra ny teninao ho ambony ny anaranao rehetra. Tamin'ny andro ny tarainako dia nanamiahy ianao, nomenao fahasahiana aho ka misy hery ny fanahiko. Amen. Jehovah o teraina ianao, ankalazaina ny anarana, izao rehetra izao manajana, faraina io mandraky, faraina io mandraky zay. Jehovah o teraina ianao, ankalazaina ny anarana, izao izao manajana, faraina io mandraky, faraina io mandraky zay. Tompo masina, omena herampony asina, izao rehetra izao miompiana, faraina io mandraky, faraina io mandraky zay. Jehovah o teraina ianao, ankalazaina ny anarana, izao izao manajana, faraina io mandraky, faraina io mandraky zay. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Vavaksika. Voninahitra ny eo anao Andriamanitra, lay tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka, lay Andriamanitra ny Andriamanitra rehetra, lay Andriamanitra mandidy sy manapaka ny fiainana izanak'olombelona, lay Andriamanitra saro-piaro, lay Andriamanitra masika, lay Andriamanitra makahala ny ota, tsy tiany ny mpanota kosa nefa faingy tiany ny mpanota taty aoriana, ka nanolotra ny Jesosy Kristy zanany lahatokana ho tonga nofo, niara-belona tamintsika, niara-niaina tamintsika, nafantatra ny olantsika rehetra, ny fahaterentsika, ny fahoritsika, ny tsy fananatsika, ny aretritsika, ny rehetra mombantsika rehetra, dia indrona n'olo-tena hitondra n'izany teo amin'ny azy fijaliana, nandatsaka ny rany, velona mandrakizay, mahita antsika, manatrika antsika, antony fahatongavantsika teo amin'ity toerany tia, mivavaka ho antsika any an-danitra any, mifona ho antsika any an-danitra any, mpanota daholotsika, kanefa dia tonga eto amin'ity toerany ity, olom-boa vonjy, ary olom-boa vonjena koa ho an'izay mbola ao anatin'ny fisalasalana. Mideranao zay Jesosy, na dia ny fanananay fahasalamana feno amin'ity toerany ity ihany azy, manome voninahitra anao zay, tsy takatry ny sainay ny fitiavanao, le fitiavanao ny mpanota iveriny eo aminao ndray. Efa mipiry lavo moa zay, atsanganao noho ny fitiavanao Jesosy, ianao ny diray eto amin'ity toerany ity. Any an-danitra any, ny olo-masina efa lasa any, efa nitondra n'izany fijaliana tetỳ amin'izao tontolo izao noho ny amin'ny anaranao, mideranao andro manalina, ny miaramilanao sy ny enjerinao alikisa, mankalazanao any an-danitra any andro manalina. Ary zay koa olona efa natsonao ho amin'izany famonjeny zany satria mino ny ranao efa voasoratra any an-danitra koa ny anaranay. Na tsy miaraka amindreo ary zay Jesosy dia iray fosaina kosa eto amin'ity toerany ity satria efa natsangana ho zanakao noho ny amin'i Jesosy Kristy. Miray fo miray saina amin'ny iran'ny lanitra manao hoe masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Petraka isika.
milohan'ny amakina ny tenin'Andriamanitra favaka milohan'izany sy ny famakina misesy ny tenin'Andriamanitra dia irahantsika manao ny firana fa 100 ao amin'ny firanantsika IFFPM fa 100 zava-tsoa tokoa ny fitsipika ao ry tompo Andriamanitray ary ny ndininy faharoa hoe maizina izahay kely fantatray nefa ao ny teninao ataontsika izany ary mandritra n'izany dia efa milahatra ny amaky ny tenin'Andriamanitra ny mivavaka mialohan'izany. Zava-tsoa tokony fitsipika tompo Andriamanitra teny maso haina eriko mba hoany izany soa sarupiti afusari didina famujena wanzaiman sua sarupiti afusari didina famujena wanzaiman mas inizai que ele fantatrai efa ao ny terina zirusi family tongotrai ankanesanany sarupiti afusari didina famujena wanzai sarupiti afusari didina famujena wanzai mande. Sangana isika rehetra hitsenany famakinany tenin'Andriamanitra. Voninahitra ho anao ry Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina indrindra ny teninao. Anio no ampahiratanao ny maso izay lalo-dalovana. Anio no anokafanao ny sofina izay tsy mahare tsara. Anio no anokafanao ny fo izay mihidy hatramin'izay eta amin'ity toeranyity Jesosy anatanterahanao ny teninao hoe fandrao dia halala ny fony ka hita ny masony ary isokatra ny sofiny dia hibebaka izy ka hasitra anazy aminy. Fotoana farany androany Jesosy amin'ny herintaonany ray vao hifankahita eta amin'ity toeranyity ny olona maro. Anokafanao zay rehetrarehetra mbola tsy nisokatra ary amahanao ny fatorana zay rehetrarehetra mbola tsy niva ao anatin'izao toriteny zao. Aniraka ny anjelinao ianao hivimbona n'izany toriteny zany. Aniraka ny anjelinao ianao hivimbona n'izany teninao masina indrindra zany satria ny teninao dia aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny olona rehetra zay mandray azy. Ho an'Andriamanitra reriany any amin'ny voninahitra misaotra indrindra Jesosy. Amen. Iaraka andria ny tenin'Andriamanitsika zany dia hitantsika ao amin'ny bokin'ny Salama. Salama 7:30 dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny 9. Salama 7:30 dia ny andininy voalohany ka hatramin'ny 9. Rehefa hita zany dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fivavak'izay ory dia ory indrindra. Salama nataon'i Davida ho fampatsiarovana. Jehovah aza mifahatezeranao no ananaranao ary aza mifahavinilanao no maizanao fa mitsatoka amiko ny zana-tsipikanao ary manindry ahy mafy ny tananao. Tsy misy fahasalamana ny nofiko noho ny fahatezeranao, tsy misy marary ny taolako noho ny fahotaoko. Fa ny heliko efa mihoatra ny lohako, tahaka ny entana mavesatra izy ka tsy zakako. Maimby sady miady ny feriko,
noho ny fahadalako mitanondrika sy manjo rehetra indrindra aho ary misaona mandrakariva ary ny vaniko rehenika ny arety mahamay ka tsy misy a fahasalamana ny nofoko mbola itoy a ny tenin'Andriamanitra. Hoitizatsika ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Epistily nosoratan'ny Korintiana 1:9 dia ny 7 ka hatramin'ny 20. Epistily nosoratan'ny Korintiana 1:9 dia ny 7 ka hatramin'ny 20. Rehefa hita dia izaho mamaky azy amin'ny anaran'i Jesosy. Mantsira ny fijangajangana izay faotana rehetra ataon'olona dia ny ivelan'ny tena ihany, fa ny mpijangajanga kosa dia manota miantra amin'ny tena. Ahoana ary? Moa tsy fantatrareo fa ny tenareo dia tempolon'ny fanahy masina izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra, ka tsy tompon'ny tenareo ianareo fa olom-boavidy ianareo, koa dia mankalaza n'Andriamanitra amin'ny tenareo. Mbola etoy mivaky teny. Hofaranantsika ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Izany dia hitantsika ao amin'ny filazantsara araka ny Mateo 5. Vakintsika manomboka amin'ny 7:20 ary hitsatra amin'ny 7:20. Filazantsara araka ny Mateo 5:5, ny 7:20 sy ny 7:20. Rehefa hita dia embonantsika rehetra mamaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: efa renareo fa voalaza hoe aza mijangajanga, fa izao kosa milaza aminareo fa izay rehetra mijery vehivavy ila azy dia efa mijangajanga tamin'ny tampony sahady. Amen. Ray masinao manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Andre ny tenin'Andriamanitra avy hatranintsika, miara-misangantsika anao ny hira fa 420 amin'ny fifoazana Jesosy eo avia midina. Jesosy avia, Jesosy avia, raha eto Jesosy tomponay dia ho feno fifaliana izay. Jesosy avia midina, Jesosy avia, baletona vivita iena, Jesosy avia, fanayetu Jesosy dia ufenu fifalina, nifuna izay tewe Jesosy avia, fanayetu Jesosy avia. Tonga ny ora izay fionana aminao Andriamanitra. Misaotra anao eto amin'ity toerana ity no nilazana hoe tsy any amin'ny tendrombohitra intsony no ivavahanareo fa ao amin'ny tranoko, ao amin'ny fiangonako, ao no ahitako nareo. Nampangororo anay izany Jesosy satria manako lazaina aminay ianao. Mampangororo anay koa izany satria ilay masina indrindra mba hiona amin'ny tsy masina. Mpanota daholo izay Jesosy, tsy hoe saika nanota
fa izay ny asana ety professionnel amin'ny ota izany olo izany a no tiano hanao dinidinika iresana androany zava-dehibe aminay ny fotoana androany ionana aminao ka te mitenena Jehovah fa miainao ny mpanomponao ny anaranao no angatahako izany amen. Petraka isika. Ry zanaky ny fifoazana rehetra manerana ny nosy ary ianareo rehetrarehetra ny ampitan-dranomasina manaraka izao fotoam-pavahana izao miarahaba anareo rehetra aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo izay arahantsika. Misaotra antsika rehetrarehetra raha mbola nanao ny asany isika nanatanteraka ny teniny raha mino ahy ianareo ny asa nataoko atao. Izany daholo nataon'ny fiangonana FPVM rehetra Jesosy nanao iasanao nanasitrana ny marary rehetra hatrany ambany vohitra any nandroaka ny demonia izay nangeza anay nampijaly anay ary raha tsy teo ianao a tsisy afaka izany na ray ara fa tao anatin'ny maizan'izay fa noho izany asa mpifoazana nataon'ny fiangonanao izany dia tsapanay fa efa misy mazava mitarodalana anay ary misy Andriamanitra miteny aminay ka dia mbola hiteny foana ianao hiteny foana ianao araka ny teninao Jesosy hoe ny zanaka tiana rehetra tsy maintsy faizina mafy zany Jesosy tiana nefa dia faizina ampijaliana tonatonana etsery izay amin'izany ampio izay androany tena ampio izay fa resy manoloana izany teninao izany dia hiteny ianao Jesosy ny anaranao ny angatahako izany amen. Isan'ny mampiorooro indrindra ny afatra izay nataon'i Jesosy ho antsika amin'izao toby lehibe izao a eto an-daingo. Mafy na ho anay mpanabe na ho anay mpitandrana ho an'ny iraka ho an'ny mpiandry rehetra mafy ary mbola tsy niteny ohatr'izao izy hatrazay misy fotoanany fanokanana na taiza na taiza ny hafan'izay tena farany tsy zakantsika olombelona na dia ny miteny azy ary na say ny tenenina na angorohoro na ny tena kosa miaino an'izany atezitra nga Andriamanitra sanatia izao ny teniny teneno
reto zavatra anankiroa reto. Voalohany ny fijangajangana faharoa fakana vadin'olona. Mafy zany hoy ianao hoe zahay tsy mbola mijangajanga zany zahay, za tsy mbola nanao zany hatramin'izay ny ainako, hoy ianao. Diso zany fa mbola kelyntsika ho soratra masina tao an-kibon-dreny dia efa nitorotoronina tamin'izany fahotana zany. Raha be voky ianao no maray firaisana na amin'iza na amin'iza, izazakely eo an-kibonao io efa makafy tahaka anao, manao ny fihetsika rehetra ataonao efa ao sahady zany zay le hoe nitorotoronina tamin'ny ota. Mbola kely ohatr' izany tsika dia efa tonga sahady ny ozona. Raiky tapisaka amintsika zany fijangajangana zany, ary eo ny fahotana fara zay mafy indrindra tsy afaky ny olombelona. Jesosy dia milaza amin'ny filazantsara ny Matio teo fa tsy zay rehetra hoe mijangajanga eny akory le teo mijangajanga, fa mijery vehivavy fotsiny ny hoe tsara n'izay tovovavy zany, izay ianao dia nijangajanga. Izany tsy nanao an'izany, izany tsy nisioka tamin'izany. Tsika miteny zao ne lazaiko anao hoe tovolahy kely vao 12 taona, 12 taona drokodrokon'ny vehivavy, mahabe voka vehivavy, ary ampianariny le vehivavy izy manao amin'izany akoatra ny vadiny. Zakanao zany. Vavy kely 10 taona ary firy ny be voka. Iza manao an'izany? Tsy afaka mihitsy na inona ataontsika raiky tapisaka maha olombelona zany fijangajangana zany. Iza ny tovolahy, tovovavy nahita lehilahy kely beau gosse, any foana ny masony, tiako raha zany ny namako, zay fitsiriretana zay fotsiny dia efa nijangajanga tampontsika isika. Io dia voalaza ny soratra masina teo, jerentsika amin'ilay Korintiana voalohany 9 ahitanao azy tsara. Korintiana voalohany 9 dia
indriny fa 20 sy ny 7 Korintiana 2:9 anomboka amin'ny 9 miaraka mamaky tsika indray minaran'i Jesosy mandro sira ozy ny finjanganjangana satria nahoana izay fahotana rehetra ataon'ny olona ozy dia ivelan'ny tenany ihany mandangy mangalatra teny ratsy ivelan'ny tena ihany fa ny mpijangajanga kosa dia manota mihoatra miatra amin'ny tenany tena miatra izany miaraka amin'ny nofinao ny taolanao ny rahanao dia miatra tsy mba tahaka ny hoe nandangy velambelana izany nangalatra velambelana izany nangaro-paosy fa ny mijangajanga ozy dia tafaray ao aminao tenanao manontolo raha mbola misy raha ianao tsy afaka io raha mba misy taolana sy nofo anao tsy misy mahafaka ny olo zany ny asian'ny tompo alana vokatra izay jereo ilay salamo 9 teo fa ao no ahitanao ny fahoriana ampiaran'Andriamanitra amintsika ny tena famaizana ny tomana sy ny dradradratra raha mbola nofo koa ny nofo io no nampijaliany salamo 9 Jehova zany fahatezerana no anana tena mifahatezerany mihitsiny ananarana antsika fahatezerany ary aza ny fahaviniranao no amaiza tena kapoka faran'izay kapoka izay tratrany tsy mibebaka manao an'io amin'ny fahatezerana amin'ny fahavinirana jereo tsara ny filazana azy 2 fa mitsatika amiko ny zana-tsipikanao ary maniandra mafy ny tananao atsatony zany le zana-tsipika mbola beniko ny tanany tsy ndrily ianao ho aiza aminao olo zany efa mitsatoka ny zana-tsipika mbola tsy ndriniko ianao tsisy olona mahafaka n'izany iza ny tanany aloha manatsatoka azy tsy voainga anao mbola mpitsirona ianao tsy voainga nizanizaniza zany no mahazo an'izay rehetrarehetra manao an'izany 7 tsy misy fahasalamana nofoko tsisy mararo ny loha mararo ny maso mararo ny vava tsy maheno ny sofina ny tenana ohatrarehetratra mandalo fitaovam-pisafonao ny fonao vavoninao any tsinainao tsisy zay tsy marary ary zao ny filazana azy tsy misy mahasitra anazy miala maina mihitsy ny dokotera rehefa kapoka avy amin'Andriamanitra izay samy mieritreritra
tsy misy tsy marary ny taonako no lay fahotako. Io fahotana io mihitsy ataon'Andriamanitra tsisy zay tsy marary. Ny tenanao, ny ranao, ny nofinao, ny taonanao noho ny fahotantsika. Dia ny faefatra, fa ny eloko dia mihoatra ny lohako. Izany ny fijerin'Andriamanitra azy. Mihoatra ny eo ahavinao io ny elikao. Dia io eliko ambony io ny tazan'Andriamanitra io. Beba. Dia ny fahavalo, maimbo sady miady ny feriko noho ny fahadalako. Maimbo eo anatrehan'Andriamanitra. Zany atao hoe maimbo. Lakile tokana ihany, tsisy afa-tsy tokana. Bebaka. Fahotanao no nahatonga anio tsy afaka io raha tsy bebaka ihany, zay sisan'ny lakileny io. Zay no nahatonga ahy teny. Eto amin'ity toerana ity ho Jehova, ao amin'ny fiangonana io, io nanareo amiko. Miantso zay rehetrarehetra mivavaka tao aho, izay bebaka tao ka nahita ny Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Miantso an'izany satria misy zany. Tsy miteniteny foana Jesosy hanamarinana ny teniny, fa ao miandra anareo bebaka ny aho e. Ary izay mibebaka rehetrarehetra tao amin'ny hazo fijaliana nahita azy daholo. Zany tian'Andriamanitra ho lazaina amintsika amin'ity androandroany ity. Mangataka tompoko amparajana. Ianareo rehetrarehetra nahita azy tao amin'ny hazo fijaliana, tomany ianareo, gogogo ianareo nahita azy. Raha menatra anao aza miteny hoe zao ny fahotako, zay ny bebako teo, mba tsy hampamenatra anao. Fa raha sahanao no miteny an'izany kosa androany, zao no bebako tamin'Andriamanitra araka niny teny iny. Nahita azy gogogo ny tomany, nandohalika, mifona taminy. Dia eo amin'ny hazo fijaliana eo ihany ianao mahita azy no miteny hoe eny ary mamela anao Sahy mitena amin'ny fahotanao. Raha mamenatra anao zany aza miteno fa lazao aminay kosa hoe tena nahita azy aho zao ny tena lazainy tamiko, zao ny tena nampahory aho, zao ny tena mbebabako. Manonira tsisy vala sy efajato dia miangavy anareo nahita an'izany aho mba hoe ilahatra vetivety eto hitan'ny olona fa nisy zany Andriamanitra miona amintsika, tiantsika, nanafay antsika, ao ny aretina maro be zay nahazo antsika. Fa teto tia, teto nanasitranany ianao. Zay ny angaviako anao hipely, hitsangana mihitsy ianao aza matahotra, sahy miteny mba henon'olona rehetrarehetra fa eto amin'ity toeranyity tokoa Andriamanitra. Iraka tsahawity Jehova ray maharo-po izay tia sy mamindra fo mamela ny heliko ka mamindraha fo amiko. Dia jereo tsara ny tonikiry izaho izay mangataka Jesosy tsy azo amarinina indrisy be ny tseniko
amin-dravo amiko tsy tampoko isaina ny fahotako marobe be tahotra dia mamin-dravo amiko ny andininy fahadimy a dia mbo efa tonga eto daholo nareo hoe fa Jesosy no anarana izay nentiko nangataka mba hamelanao a ny heloko rehetra mba ho tonga eo anao a jorova avolombelona fa misy Andriamanitra tia antsika izy na dia ratsy ary isika ary mamela antsika izy na dia tezitra aza Jehova ray mangataka Saotranao zay ry Jesosy Kristy tomponay fa mbola miainanay foana ianao na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana ary mbola mamaly vavaka anay foana ianao eto amin'ity toerana ity. Tsapanay zany Jesosy ary hitanay fa eto ianao. Voninahitra Jesosy dia ho anao rerena hatramin'ny taloha indrindra mandrakizay. Amen. Tsy nahitan'i Jesosy izahay teto fa 7 taona lasa zay a natsangany Jesosy teto. Nandritra n'izay 7 taona zay a 5 taona zay isa-taona tsy maintsy makety foana, tsy maintsy makety foana isaky misy fanokana aty. Fa tao anatiny après zay 5 taona zay a tratrany salobony. Isaky miaka aty zahay a dia misy programma foana ny asako dia tsy mety tonga taty mihitsy. Dia tamin'ny herintaona latsaka après ny vitany tompo taty nandalo zay, nandalo sedra bediny Jesosy zay tamin'izay. Za moa mibedabenareo mety mahafantatra fa za manao transport dia nisy camion zay ny vidinay. Vidy camion zay a
fa tao anatin'izay efa taon'izay a nyvidanana le camion meritra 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 loharanom-piainanay dia nanapa-kevitra izay mivady hoe inona no atao teo am-pelantanana tena eo anatrehan Jesosy ny tenenako an'izany fa vola 5 sisa teo am-pelantananay heritaona latsaka izay a dia niantso izay hoe andaontsika ho any amin'ny toby tsisy fotoana taty a ndaontsika mivady ho any amin'ny toby dia niantso ny Dada Morisy izay Dada Morisy eo manahoana sy manahoana fotoanao isaky ninona isaky ninona toy izy Dada Morisy hoe tsisy fotoana ty isan'andro isan'andro fa tongava fotsiny dia asiana fotoana ty dia lasa izay andeha ho akaty a teny tamin'i Jesosy izay hoe Jesosy a ty tômôbila anankiray ity tsy mety aminay intsony fa mba mangataka izay mpividy an'ity tômôbila ity raha sitraka ao any an-dalanay any an-daingo a dia mangataka izay hoe voly izay hividy an'io tômôbila io fa tsy mety lafo io tômôbila io 5 sisa ny eo am-pelantananay angataka vola tany amin'ny anabaviko ataonay mivady fore nakaty fa rehefa tonga taty izay sotra be tabe ny mpiandry eto amin'ny toby a manitry tena be ry zareo fa nandoalika teo amin'io tendrombohitra masina io izay a taoko hoe efa 20 ora teo miaraka amin'ny fahadianina nanomboka izay ngamba tamin'ny roa tany a dia reraka izay amin'ny 2 maraina dia miverina indray izay tamin'ny 5 maraina mandra-pahatonga ny tômôbila akanay teo taxi borosy avy any Ambatondrazaka fa voninahitra ho an'i Jesosy ry havako 10 minitra ny akaranay tao ambony taxi borosy a nisy olona niantso izay hoe faizinareo fa tonga eto ny olona hividiny camion anareo fa za miteny amintsika ry havako tena eto Jesosy miaino antsika eto Jesosy tena sahako mijoro vavolombelona amin'izany androany tena miaino antsika eto Jesosy androany fa ho anao izay manana etaeta tongava na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana tongava raha tena misy problema eto amin'ity tobi-masina ity fa tena eto ny tena hoe loharanon'ny FPVM tena manaiky an'izany a raha izay mianakavy manokana tena manaiky an'izany izay fa ny zavatra tsapako a taorianan'izay nandalovanay teto izay za tena tsy miraharaha n'izany resaka fotoana izany raha ohatra hoe misy mbola asa fivelomana satria ny tena miasa tena fa taorianan'izay raha metraka tamin'i Jesosy hoe Jesosy a za manomboka androany a ninonina programa anao fiainako amin'ny fidiram-bolako a dia alamino ny programa rehetrarehetra fa za tsy maintsy andeha ho any amin'ny toby dia ny asako manomboka mois de juillet jusqu'à mois d'août feno be foana tena tsisy tsaky ato ny asako fa voninahitra ho an'i Jesosy fa nisy fotoana izay tamin'ity herinandro ity a nomeny Jesosy fotoana izay nandalana taty dia nanaiky ilay olona nahemotra amin'ny herinandro io a ny asa tokony ataoko amin'ity herinandro ity izany mpiasan'i Jesosy amintsika ry havaka dia tsika aza maika aiza mba maika aza mba maika fa matoy ianao izay tsy mahazo valim-bavaka mbola misy zavatra anankiray andrasan'i Jesosy aminao dinio mitena anao fa tsika matetika tratran'ny aretina ave aretina na vola izay problema antsika eto dia variana mitady an'ireo tsika fa tsika nefa tsy mahafantatra hoe misy zavatra andrasan'i Jesosy amintsika tsirairay avy a matoy zavatra io olana io mbola tsy mivaha fa eo tao anatrehan'i Jesosy manana ora kely ianao sisa alohan'ny faranany toby a fa za miteny ianao fa eto Jesosy meno antsika voninahitra teo an'Andriamanitra rery any amen ny joroky vavolombelona amintsika izany a dia nanafahan'i Jesosy analo dia tonga teto a dia nahitan'i Jesosy tamin'ny fanokanana teny Ambatondravavy zany a na asabotsy vao maraina be any tonga
dia fanenany dada dozy dada fa maninona ny tsomaly dozy hoe tsy afaka dia tao amin'ny iraka ny natory satria tsisy fandriana tsony dia rehefa atao a dia hitandray amandreny lova dia ozy hoe tanako a ohatry ny hafahafa dia mba raiso dia niraisy ny tanako dozy izy mivotany ity tananao ty ozy izy fa marary dia tsy haiko a dia ozy izy hoe mibeba dia nanomboka teo ry avana mibebaka ny fahotana rehetra mihitsy masikasika fiteny a somary be kizitina be menimenina izay a dia rehefa teny amin'ny bebaka dia vanginy Jesosy daholy a na io fijerintsika sy fitenitsika io ary akay a misy tsy tiany Jesosy iny atsefatsefany dia tao aorianan'izay a dia niantso andray amandreny lova dia hitako ihany moa zany izy tapabolana teo eo ngamba zay dia ianao izy tena atao cure-dame mihitsiny fa ianao marary na voakanina fa misy marary foana ao ankipa dia mibeba ozy izy fa vavantsika ihany mampiditra fahotana dia rehefa natao cure-dame ry havana dia mibebaka be tena hoe tao anatin'ny tapabolana mifona tena andranomaso dia tamin'ny zoma alohan'ny andehanany dada talata nakaty dia nakany aminy dozy izy ndao any andaingo izy izy fa ao Jesosy mitsenatsika dia eno a dia rehefa nandeha teny dia alaka misy alina alohan'ny nandehanana aty satria mbola ao anatin'le cure-dame zany dia mibebaka fapotsy zay a ry havana nandoa tena tsy haiko za tsy nihinana sakafo be dehibe fa nandoa ngamba efa ho ray toka hoe ray zinga be ngamba dia sady nivalana fa rehefa nandoa dia kenda teo aloha da quelques secondes tsy haiko firy teo a tsy navoaka n'le loha nefa izy te hivoaka dia ohatrany hoe manafitra dia ao an-tsaiko hoe Jesosy raha ianao manafaka dia afao dia mipitika avany a hazo ohatran'iny a ohatran'le hazo boboka reny fa marron dia iny no mivoaka tao tonga dia nijanona dia mivalany indrem-pandeha dia nijanona dia ny maraina be amin'izay a dia lasa nisaotra ny Jesosy dia maraina nakaty dia tonga teto zay dia tonga dia nakao any dada dia zao ve nareo vao tonga dana misakafo aralohana dia andeha zany zay dia lasa nandeha dia rehefa teo ananina teo dia mamangy Jesosy ray aman-dreny lova niaraka anay dia andao vilia ty amin'ny sapelile dia lasa niditra dia rehefa niditra tao a dia tonga dia Jesosy mihitsy nitsena satria za ry havana 99 fa nanokatra n'ity toby ty no nitokanana dia teo any sisiny teo mihitsy a hoe teto a Jesosy a nanosoranao ananositra masina namenao anany famesa-pahasoavana rehetra nataoko tsinotsinona fa efa mibebako a dia miteneny ianao tao anatrehan'izany telo andrandroany zao a dia tena hoe mivata teraka mihitsy fa Jesosy nazava tena hita hoe namany olana rehetrarehetra sy mavesatra rehetra tatya fa icubi tena miziriziry ngeza be io fa tena afaka Jesosy mihitsy ny tonga tao amin'ny sapelina nametraka namerina nahitanao azy fazavana be mazava be dia teo Jesosy namerina indray hoe mpanompoka ianao a averiko aminao ny fanahiko nameko anao zany ry havana nijoroko vavolombelona ho atsika dia tena mangataka atsika tena hoe mba hibebaka fa io a tena hoe zavatra kely fotsiny kay dia tena matezitra anazy a dia tsika mpanompon'Andriamanitra indraindray maka mpanompona marary fa andao hibebahana andao amba esao haitsika mihitsy araka ny teniny torotenina meny dada teo a tena tsika ihany mapiditra fahotana ho atsika dia tezitra izy dia faiziny tsika faiziny fa tao anatin'izany be dehibe ny namaizany fa efa vita cure-dame io zany tsy mila hoe mpiandritsika na pasteritsika na irakitsika na olotsotra fa zao ataoviny cure-dame dia miseho amintsika Jesosy fa tena hoe niseho mazava izy a ary nanafaka ny fahotana rehetra misaotra ny Jesosy zay a dia mangataka atsika mba hitodika fa ty toby fifaliany ty tena hoe fionana amin'ny Jesosy tanteraka mihitsy araka ny teniny tamin'ny dadaka voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany amen vavakitsika saotra Jesosy a vita amin'ny fijoroko vavolombelona raha ny namenao anahy nandritra ny taona maro tsy tamby isaina ny fanomezanao fa tao anatin'izany koa ny famaizanao Jesosy
fa nandohalika ndradradratra isa-taona tonga eto amin'ity tobo ity fa araka ny teny'le rahalahy teo hoe mendrasa fa misy takiny tany aminao hay ny fahotahanay Jesosy na hivava amin'ny teny eo ara dia efa maizanao anay na ny fijery maso fotsiny mangarika aza na ny fitsiriritra dia efa tsy tiany Jesosy fona aminao zay fa vitako teto koa ny fijoroana vavolombelona reo ny olona marobe tonga teto mangetaetanao izy matotonga teto ary ny tenenina izy fa eto ianao vao ny olany tsiraray tonina mahanao anay Jesosy tonina navotanao anay dia mba sitrandreo tondra amboaramody izy mody any an-trano tsiraray aby dia any ho voninahitra aho izy dia voninahitra ny eo anao Andriamanitra rery any amen. Fiadanan'i Jesosy ho amintsika rehetra. Tamin'izaho tany Antananarivo dia nangataka tamin'i Jesosy hoe izaho Jesosy te hanao ny asanao tena hoe na andro na alina te hanao ny asanao foana ako. Dia nangataka taminazy hoe mba alefaso Jesosy any amin'ilay toerana mba hahafahako mampafantatra ny olona hoe izy ianao Jesosy dia nalefa ny taty Atoby ako. Dia tamin'izaho mipetraka taty tena nanehoany Jesosy zava-baovao be dia be nanehoany hoe tena miasa izy ary tena misy Jesosy ary taty izy tena nampafantatra anao hoe mahay manao ny zavatra rehetra izy. Fa tamin'izaho koa tamin'ity fanokana ity dia nanao décoration teto ako. Nahita ny zoky mpanao décoration io teto dia ohatrany hoe te hanantona be anazy zany ohatrany misy mampirisika anao hoe ndany ianao manao décoration. Nefa ny programako sy ilay zandrikeliko tena hoe anaraka ny programa fanokanana rehetra tsy ho tapaka mihitsiny dia anaraka ny fampianarana sy ny fotoana rehetrarehetra fa tsy ny programa anay ny tiany Jesosy fa Jesosy manome zavatra atsika foana dia te hampafantatra atsika foana izy hoe tena misy. Dia nanao décoration teto izay dia nanao an'io pulpit io dia natomboko aloha ilay izy dia namoaka paingo dentelle izay dia mbola nikarakara teo dia tampoka nisy tanana ngeza be sady manao akanjo fotsy akanjona mpiandry lehilahy dia tena fotsy be ilay tanana mipetraka teo dia taitra be mihitsy ako dia ohatrany hoe natsary fiadanana be nahita ilay izy tena faly tsy navity ninona tsony avy eo fa nalemy hatramin'ny vatako. Dia ilay zandrikeliko nanohy an'ilay izy niaraka tamin'ny le mpanao décoration fa za nivavaka nandohalika teto dia tena hoe tsy mbola nisy fifaliana lehibe ohatr'izany tato anatiko fa tena faly ako dia mbola tena hoe nino ako hoe Jesosy ilay izy. Dia nivavaka tary amin'ny alitara indray avy eo dia nanontany an'i Jesosy hoe Jesosy za ataonao mampafantatra ny olona izay tokony hibebany fa za Jesosy tsy mahafantatra hoe inavy ny fahotana ataoko eo anatrehanao mampalahelo anao. Dia tao amin'ny alitara no mivavaka dia teo amin'io azo fijaliana io misy varavarana ngeza be sady tena hoe mamirapiratra tena fahazavana be mivoaka tao anatin'ilay izy dia nandritra izay fotoana izay nampahatsiarivana na daholo ny fahotako dia tena napebaka ana Jesosy. Dia ho anao ihany koa ny finoana mahefa zavatra rehetrarehetra andehanantsika ty am-piangonana tsy fankahita amin'ny namana fa raha tena tanjontsika no any am-paradisa dia Jesosy ilay loharano finoantsika fa tena misy Jesosy fa tsy anganongano tena misy Jesosy fa tsy mionona fotsintsika amin'ilay hoe sambatra izay tsy mahita nefa mino fa ataovy izay ahitany mason'i Jesosy aminao fa rehefa ahita mason'i Jesosy ianao dia ho tanterahany aminao ilay teny ho jereny masoko izy mba hanasoavako azy. Voninahitra dia ho an'i Jesosy rery any. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra ihany tsy zoko vavolombelona eto. Ny enitaona izay nanompoako an'Andriamanitra enitaona lalovana mafy tao anatin'izay enitaona izay maty ny zanaka anankiroa tamin'ny heritaona indray nakialasy madama dia tamin'ity taona ity enimbolana izay za mihitsy zany narary fa tsy niteny amin'ny madama mihitsy dia
dia le aretina ohatra ny atao mivalahanato le izy dia le izy hitanao mihitsy hoe dia volo dia roaisina dia afaka foana le izy dia ny tena mo efa natokana hoe mpiandry dia akatia fotoana efa manakaikaiky le volana toy izay hoe tsy maintsy makany an-daingo a zany misy miteny foana aty anatiko hoe makany an-daingo dia zaho akaty an-daingo programa hoe esana zaho esana zany dia neo izy fanahy mihitsy miteny hoe ianao miasa fa tsy esana zany ianao dia zaho Jesosy tena esana ho azy zaho fa tena marary dia ny tena moa zany rehefa mijolo dia ohatrany hoe tsy mba misy fahakiviana zany foatrany hoe feno fahafenona fa akaty an-daingo raha nanomboka 2 volana zay na namboatra tomobile zay piesy rehetra lana mivola fa voavidy daholo le piesy ary indray mipiesy a tsy mety foana le tomobile maharobe ny sakana mbola hatramin'ny ndray andro tao ariana zao alina alohany akaty raha somary a mbola nanamboatra tomobile indray ao anatin'ny alina be ny tenako mécanicien poids lourd dia be dia be olona ny teny zany ve dia tsy vitanao tsy haiko a le tomobile fa voasolo complet izy a fa ny teny tsy maintsy hoe makany an-daingo vadiko raha gagabe tsy maintsy makany an-daingo a satria any aloha ny lalana ho fa tsy fantatro mivadiko mihitsy hoe marary efa anatin'ny embolana izay fa maly azany vao tonga taty a mbola nisy any ny sakana sy teo maridaza raha mbola nijanona androandro ndroa adonroa dia efa nijanona teo amaridaza indray le tomobile indray a iny indray izy fa tsy nety indray ndraikitra indray le fray fa maninona indray ty Jesosy a ny tomobile efa sargena clé complet ao anatiny efa naiky hijanona indray a dia ohatra nanitsaka franky indray lasa indray le izy avy eo a eny an-dalana ianao tsy tafapetraka mihitsy na ny sakafo raha tsy nohanina ntsony satria aleo makany an-daingo tonga taty indray ry havana dia zay moa zao vao mba nakaty efa voadepy ty toerany ity efa lasa tainy aloha tany vao nanontany hoe faiza le an-daingo miverina izy izy dia lasa indray zay miverina nakaty a be dia be ny sakana dia tonga teto rehefa tonga teto amin'izay dia hivavaka dia alina hoe maly anake tsy hiarotory dia tsy maintsy mody angambany rehefa tonga ny vita amin'ny fivavahana dia tonga ny tamin'ny nasiako revay mihitsy ny telefona hoe amin'ny 3 ny revay dia tamin'ny roa sasany ary alina ry havana nitaitra alina tamin'ny roa sasany a dia naketo amin'ity toerany ity nandoalika satria nangina be ho any am-piangonana nidy le fiangonana maty daholo ny jiro dia nandoalika rery teo a dia vao nandoalika kely teo eo amin'ny atsasakadiny teo a nandeha le groupe dia fahaly be dia nirehatra daholo ny jiro lasa nakany am-piangonana rehefa tao am-piangonana nandoalika elaela tao ako a dia rehefa tena nandoalika tao a dia nytonga tamiko dia tao arinako tao nafana be mihitsy amin'izay satria eto zany le marary ny anadamamanay zany efa tratra ohatry zany anaza mihitsy dia izay no nafaty azy dia izay io reo makany amin'ny dokotera ianao dia tsy maintsy didiana tsy maintsy ataona satria le izy rehefa roaisinao nefa le izy a dia afaka le izy dia rehefa tonga indray ny atory a dia tratra indray ianao dia rehefa kaiky maraina iny indray koa ianao dia metrika le izy dia marary be tsy mijanona ianao dia tao a ry havana nandoalika tao a rehefa tena nandoalika ela dia namahay be amin'izay tatao ny lamosiko tato a toy izay zay ho a Jesosy fa afaka amin'izay le izy a dia voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany a fa zao hitanareo mijoro zao azafady tompoko fa tsy maintsy hijoro eto fa tia manatahotra hitsangana teo amin'ny plasy teo tamin'ny maraina maly tamin'ny roa sasany tafafody androany efa tamin'ny 4 voasy Jesosy heritaona zay na FPVM ana ary olona namitaka anany na FPVM ana fa isorako anazy fa nanavotan'i Jesosy fiainako izany tamin'ny maraina niditra tao amin'io trano za mbola tsy mahay ninina mihitsy mpiomana dingana voalohany ao fobe dia mipetraka eo a dia miteny an'ilay ray aman-dreny hoe asain'i Jesosy makeny ho afa matahotra tamin'ny maraina mivavaka eo ariana eo dia misy olona eo aloha eo dia nandrosa tsy nety nandrosa ao dia misy manosika dia tonga teo amin'ilay sisiny io a misy kapa hoditra anankiroa eo amina nandoliako teo Jesosy diovy ao afapanota rehefa avy nananteny an'izay teny izay a
sakafo maraina tetsay a raha mahita nangantonareo mitsangana foana eo amin'ny toeraka eo fa tsy mijanona mivalana hatramin'izao resatra tongotra anankiroa manao kapa hoditra mifikiry ny tongotra tena nitomany an-dranomasany teny tany Jesosy fampameta tamin'izandroaka tiany tantarandreo namakireo aho ohatra ny resaka bilaka teny tamin'ny zanako vavy matoa hoe andeha ho any an-daingo a mamoa fa endro tsarynareo roa dia sady mivazivazy izy ny teny anao hoe mamoa fa nga zany tsy hity eto an-tranontsika eto fa ny amin'izany an-daingo zany any misy an' Jesosy nareo eo zay tsy maintsy makany dia amin'ny fomba tsy takatra ny saiko na tonga natatia fa olona nafinaritra be ana daholo ny ao anaty tômôbila fa zavatra tiako tenenanareo fotsiny tena eto Jesosy hanavitra antsika tena eto Jesosy voninahitra manao rerany sotra Jesosy fa navelana mitsoky teto Fani e fani devu miazana mamela fandrikiaro vire tompony fanainay vonjeo zay Jesosy. Jesosy dia ahoana ozy Jesosy eno ny fahafahana dia inona ho an'ny afahana dia inona ka ho an'ny nangatany ho tany Jesosy dia dada ozy misotro toaka sy mihina-paraky dia eno ozy fahalany dia inona koa dia hoe nangataka fahendrena hono izy dia nangataka vola zay no dia ahoana ozy Jesosy mamimikiro izy ahoana ozy Jesosy ahoana ozy Jesosy taminao dia mena fahaizana hony omeny fahaizana hony izy omeny fahaizana hony izy maro zany hitanao fa lasa lavitra zazy io rehefa izy no teny zany dia nijoroky vavolombelona ho
anahy manokana zany a efa lasa le raha matotao sotra jesosy tekitsika sotra jesosy dia nijoroako vavolombelona ho anahy manokana koa za nefa novidiany jesosy anao ny asany dia za nefa kamo miasa tsy mety nanao ny asany dia tezitra jesosy a dia tonga tamiko mitondra sabatra dia ozy izy tamiko hoe anao ianao sa tsy anao dia mifonao a jesosy fa anao anaika dia nefa za nanaiky fa mbola tsy niaraka tamin'ile niteneniny fa mbola niandry dia tezitra izy dia nikapohany a tamin'ny alalan'ny zanako lehilahy narary le nendohan'ny aretina tsy fantatra hoe inona nendohany fa tena hoe narary fotsiny tato amin'ny lakibony tato dia ny ohatrany hoe nandringa fotsiny izy ohatrany hoe mibata bido dia ohatrany hoe mibitsoka sana ninona dia niorina nefa arakaraky niorina voamena lemy dia niany alemy dia niany alemy tsy afaka nitsangana tsony nandritry ny 2 volana teo ampandrina dia nivadika kansera lasa nana daholo ny tao anatin'ny kibony sy ny lamosiny efa tsisy fanafana tsony mihitsy raha maha-olombelona dia tena ozy aho hoe jesosy a tena mifona tamin'ny nitorotoroana anazy satria tao anatin'ny alalan'ny fijangajangana dia nifona tamin'i jesosy a ary namindra fo amiko jesosy dia ozy aho hoe tsy maninona ho a jesosy fa vonina hiatrika na maty ary izy fa niangatako aminao kosa dia mba anisany odiovinao izy dia ho anisany mpanomponao dia tamin'izany a dia nitoroany jesosy lalana dia tany nentina tany Antananarivo mo dia tany nina motisy fiangonana Nosy Avaratra tamin'izay zay tsy mahafantatra nizaniza tany fa tao amin'ny hôpitaly tao amin'ny hôpitaly teo akaiky ny fiangonana teo kanjy moa nisy mpanompon'Andriamanitra niarany tolona mambavaka dia teo ny fiangonana dia tena hoe niendohalika tena hoe ny prise mihitsy nataony tsatoka fa na ny vola nentina karakarana zany aza tsisy na ny dokotera aza kivy le zaza fa efa tsisy efa niendriny efa fotsy be efa tsy tao amin'ny hôpitaly rehetrarehetra efa tsisy hoe ty fa tsisy hevitra tsony fa tena nidoniko tamin'i jesosy aho hoe raha tianao any mbola velomanio jesosy a dia sitrano izy fa raha tsy tianao kosa fa hoe efa zay ny lalana dia manaiky a fa mijaly loatra izy ka anjo a tonga jesosy namindra fo voava daholo ny olana na arabola zany na tamin'ny ra satria ny rany a tena efa tsisy fa ritra daholo ny rany dia fotsy be ohatry ny taratasy izy a efa tsy azo mantenaina tsony a tonga jesosy namindra fo natao noho ny zaly mibebaka namindrany fo a vonina jesosy anao ny asanao dia fay a tamin'izay a dia nanao ny asany zay teka ho an'i jesosy sotra tombo ny anaran'i jesosy ry havana nijoroako vavolombelona mbelona eto raha ny zavatra nataon'i jesosy tamiko zany tena zavatra be dia be mihitsy fa soavana be dia be fa nasitranana tamin'ny aretina fa zavatra nataon'i jesosy teto andaingo vo tamin'ny maly zany a nijoroako vavolombelona mijoro etsy a dia hoe le devoly zany ohatra mibitsibitsika hoe zany koa ve zavatra tsisy dikan'izany ve dia hijoroana vavolombelona dia sady mivavaka zany a dia mandroaka devoly dia tonga dia nandroso teto ihany a dia zao zany ry havana le zavatra hijoroako vavolombelona tamin'ny zomany tonga teto amin'ny toby a dia za moa nandeha taxi borosindronaka ty niala teo Moramanga dia teo indray nandeha nakaty andaigno dia teo Moramanga moa zany dia mbola elaela le tomobile vao iainga dia lasa zany nandeha kely teo Moramanga nandeha taka cyclobus dia nandeha dia rovotra be tamika le patalohako tena rovotra be le pataloha jeans moa nanaovako
dia rovotra be ohatrany hoe sendranitritra tampoka zany ilay izy dia ozy izy ahoana koa ary ty patalohako ty nefa za ve andeha ho any aminao jesosy eona aminao dia pataloha rovotra ny eonako aminao dia tonga teto amin'ny tompo moa zany tamin'ny zoma dia nandohalika atao amin'ny tendrombohitra masina tao nandohalika atao dia zao zany dia avy eo amin'izay zany zao zany mivavaka nataoko hoe zao ve ho a jesosy ny eonako aminao zao pataloha rovotra zao dia natory moa zany niny dia malomaraina amin'izay a mivavaka atao tendrombohitra masina tao jesosy zaho anatrika fotoan-dehibe a hivavaka aminao eona aminao pataloha rovotra ve ny anaovako satria pataloha ny akanjo ray anaovako zany a anaovako androany fotoana androany dia le pataloha ray le hoe anatrehana fotoan-dehibe jesosy pataloha rovotra ve ho a ny eonako aminao fa zaho a jesosy andeha ho any an-tsena any a hijery pataloha fa tsy mety amiko ty ho a jesosy dia lasa nandeha nakeny nadohalika zao nangataka tamin'i jesosy jery pataloha jesosy dia ataovy mahita pataloha any an-tsena any a anypoko anao dia tonga tao an-tsena a dia nijery nahita pataloha teo zany dia nanontaniako ohatriny ty pataloha ty dia ozy izy le vehivavy 3,000 ozy izy dia 3,000 miady varotra ozy izy dia gagabe iza koa nisy patalohana 3,000 dia mbola miady varotra saotra jesosy ho a dia avy eo nijereko le izy ty ve ho a tsy ho am-behivavy ty tsy mety amiko ty ho a dia hito misy andehilahy ozy izy dia ohatrinona ho a ozy izy dia 2,000 ary ozy izy saotra ho a jesosy dia za nefa niala taty a nijery dosy tery a dia hoe mandoha volo riana le ranomafana dia mbola filaharam-be za koa nefa ny anatrika fotoan-dehibe jesosy dia tsy dio ve ho a dia eo ampisoloana n'le patalohana 2,000 a misy vehivavy mihira fiderana be dia jereko izy dia ohatrany hoe niara-mihira fiderana taminazy dia ozy izy FPVN ma ve anao dia ianao a dia ozy a sao dia misy dosy ao aminareo dia raha mangatsika be ny ato izy izy tsy maninona fa masiniko amin'ny anaran'i jesosy dia rahan'i jesosy dia tsy mangatsika dia sady nahazo pataloha no afaka dio mety volo zany bitsibitsika zany ve dia hijoroana fa volombelona fa tena zava-dehibe zany olana satria tena mihmivavaka ao tokoa jesosy avy nidio tany amin'izay a nahazo le patalohana 2,000 a tonga tato amin'le efitra tato a nisy niantso indray a ty ve numero anao izy izy fa andefa vola ho anao a dia ao a fa aloha tsy alefa amin'ity fa alefa amin'le an'le numero an'le vadiko any Antananarivo dia nisy nandefa vola koa zany nivavaka tao zany jesosy za tsy nangataka vola za tsy hoe nangataka vola za tsy hoe sahirana rabola ampanetretena ny tenenako azany fa tena na dia ny zavatra tsy angatahanao aza zany a dia omeny jesosy tena meny vavaka jesosy ry ao jesosy ao atendrombohitra masina ao tena ao jesosy voninahitra dia an jesosy reriana amen nareo mpiandro le mitsanganyireo sao dia visaka maka toerana aloha fa rehefa fanokanany nareo mitsangana voninahitra ho an'i jesosy a no hijoroako fahavolombelona eto tamin'ny zoma arivo izay no tonga teto amin'ny toby dia araka ny tenin'ny dada teo moa dia zavatra ohatrany hoe navesatra hoentiko teto a dia ny fibebahany sy tena hoe anakekezako an'i jesosy a mba havitako izay asany intsony ahy dia vao tonga taty izay a dia nivavaka tao amin'ny chapelle a dia nangataka tamin'i jesosy aho hoe jesosy a ninina ho aho mbola fahotanana fahalemena tsy hananako toe-posy toe-panahy tena araka ny sitraponao a dia ampahafantaro aho dia mibebaka tao foana zoma hariva verina indro tao dia hatraminy ohatrany hoe fahotako tamin'izaho mbola kely a
nangalatra vola amin'ny bebe anay za mantsy tambola kely ohatrany hoe anisan'ny zaza endry teo amin'ny fianakaviana dia nefany a tena nanana ditra zay tsy fantatry ny ray aman-dreniko mihitsiny a tsy fantatry ny fianakaviana hoe za ve dia havita zavatra ohatr'izany fa tena nalaiko vola amin'ny bebe anay tambola kely nefany dia bebako tao zany dia zomahaly iny ako a sabotsy a nangataka tamin'i Jesosy hoe teto amin'ity toeranyity ho a Jesosy a netsonao an-dadarandrena atoandro a sy nisehonao taminy dia raha mba mety ho a ianao Jesosy a raha mety ianao a za tsy manery fa tena mba manira raha sitrakao a mba hahitanao sy sehonao eto dia sabotsy maly a mbola nanohy fibebahana dia na ohatra raha hoe tsy ao amin'ny chapelle fa ety avelany ety eny amin'ny tsena eny a dia misy toetra ampatsiarovon'i Jesosy anao hoe le fiteninao a le fijerinao a le ohatr'izao a dia ohatrany hoe manindrona na le izy mavesatra amina dia mitokana kely aloha dia mivavaka hoe fona ary a Jesosy raha mampalahelo anao azafady Jesosy fa amboary mba tena ho araky ny sitraponao dia tamin'ny volana juin moa nisy namako izay nanofo hoe misy antson'i Jesosy ozy izy aminao dia nanontany an'i Jesosy hoe inona Jesosy ny antsonao amiko dia nanofo foana tamin'izay tamin'ny volana juin fa tsisy tadidiko le izy na ny ray arany dia verenako nangatahana tamin'i Jesosy le izy tao amin'ny chapelle omaly hoe Jesosy a mifona aminao aza mibebaka aminao fa tsisy tadidiko le nofy a hoe amanginao anaty amin'ny volana juin mikasika ny asanao sy ny antsonao amiko fa mba haverenao amiko a raha sitrakao a dia mba misy eo amiko Jesosy dia alina nanofy aho hoe mandeha miaraka amin'izay namako izay hono namako any Antananarivo izy io fa tsy niaraka taty amiko taty amin'ny Toby dia mandeha ohatrany mandeha civiliana lehibe zay dia ao anatin'le tomobile ohatrany hoe manana alika le namako a dia voalavo ohatrany hoe écureuil zany le izy dia saka kely dia za mitatana ny zanany mananjanaka telo io namako io a vavikely anankiroa dia lahy-kely anankiray dia le vavikely ampovoany a tatanako dia zay sy le vavikely nidina voalohany tamin'le tomobile dia ety manaraka anazy le saka sy voalavo dia za zany ohatrany hoe sady crise aho hoe inona ary reto zavatra rongorongony ty zazy ty dia voaka le tomobile zay a dia feno alika be dehibe misaritaka nefa alika misy lesy misy an'le ohatrany tady fitazomana anazy ireny dia tena ohatrany hoe mifanoto le alika mifandrombaka alika vavy a dia zareo tsy maninona anay fa mipitipitika be eo alohanay satria ohatrany hoe mifanoto dia zay kely mipitika dia nisy ohatrany ego ohatrany tatatra izay dia nisy alika mitsofoka tao a dia lasa nitsirika nanaraka tao le voalavo sy le sakakely le zazakely nanaraka ana dia ozy izy mantsy hoe atsovy izy tatio izy atsovy dia niantso an'le alika le voalavo teo ohatrany hoe edi ny anarany tanatin'le edi dia miantso an'le izy eo a dia tsy mivoaka mihitsy le voalavo le zaza dia tonga le mamany le namako zany nanantona ana hoe fa misy inona ozy izy dia ozy mantsy anazy hoe lasao akio a le voalavon'le zanakindry dia tsy mety mivoaka hoe izy tsy mety mihetsiketo dia ozy le namako mantsy ana hoe ai dia ahoana zany andao hitsofoka ato amin'ity trano ity tsika ozy izy fa trano ohatra misy fampiratiana le izy dia nitsofoka tao zay a dia vao niditra n'le trano dia le trano ohatra ny fotsifotsy be na ny rindrina na ny carreau fotsifotsy be daholo dia feno fitaratra sy écran plat be dehibe le trano dia misy olo ohatrany hoe famezivezy dia vao nitsofoka tao dia nahavotsitra le zaza ny tanako a dia lasa izy nandeha dia nisy zanatra vaviko izay le zazakely ireo a enitaona teo izy zazavavikely io enitaona izy amin'izao sa 7 taona dia nisy zanatra vaviko izay a ohatrany tonga dia niaraka izy roa kely vao niditra tao dia le zanatra vaviko indray 5 taona dia avy eo izy roa vavy ohatrany hoe jejojejo be zany dia gaga be hoe inona reto ataon'reto zazakely reto dia ohatrany manao lokomena dia manao mini-jupe dia mizezy teraka le fitaratra sy le écran plat izy roa vavy dia gaga be a dia le namako io matetika tsinona ohatrany hoe manana fanahinany amin'ireo zanandreo raha vao ohatra hoe tsy tatanana na ohatra hoe manalavitra anazy dia nefa tsy taitra mihitsy izy lasa le zazakely a
dia miakatra amin'ilay tohatra dia za ohatrany hoe tsy haiko hoe inona manakana na tsy hanaraka anazy fa ohatrany hoe nandreraka ana ilay pôzipôzy ilay zaza dia lasa nandeha ilay zazakely anankiroa dia avy eo a nisy vazaha zay nanantona ana vazaha fotsifotsy be mihitsiny izy a dia tsara fanahy be malefaka be mihitsy no fiteniny ana dia nanantona ana izy dia nresaka tamina dia miteny anglais izy dia niarahapanahy izy dia efa aliko ihany koa dia avy eo dia niteny anazy hoe lasa reroa ilay zanakay dia ozy izy hoe atoroko anao fomba fangalanandreo izy dia nanokatra boky ohatry ny boky fotsifotsy zay izy a dia misy sary maromaro ao anatin'ilay izy dia ozy aloha izy mantsy ana hoe fantatrao ve reto hoe inona dia ozy hoe sanjo reo a sarina sanjo ny hitako voalohany teo dia ay maniry any aminay ho ary eo fa zay nge avy any Madagasikara dia ay ozy izy dia le zaza ho lasa fa ahoana ny fomba fangalana anazy dia naseho ny sarina fakatsary mangirangirana be zay a ity ozy izy a no fomba fangalana an'ireny zazy ireny fa efa lasa n'izy ozy izy dia le zazy ohatrany hoe mivezivezy ao amin'ilay trano ihany fa tsy hita hoe ahoana ny fomba hangalana anazy ohatry mipelipelikerak' ilay trano izy dia avy eo a dia nitsikitsiky be le vazaha resaka tamina dia avy eo a lasa nody dia rehefa tonga tao an-trano a dia nagagana iny le zazavavikely fa nanaraka ana izy rery dia tonga dia mipetraka teo ambony seza izy dia ozy amantsy anazy hoe fa ianao siza nakaty dia mitsikankamy be izy miteny ana hoe za rery dia za hoe nga hoe ianao afaka mandeha rery zany be de mamono fa tsy mandeha rery zany ao dia ohatrany hoe nandohalika ilay miresaka aminazy amin'ny alavany a zany dia ozy hoe tsy mahazo manao an'izany ianao fa be de mamao zao mitainitaina dia nitsikakakaka be ilay vehivavy kely dia tonga dia niakatra amin'ny masony niakatra ohatrany hoe hivadika demoniaka izy dia mibotsina ny lohany dia avy eo dia nitilefika ny akany arina izy a dia nasabakana ny fehany dia miakatrakatra be masony sady mitsikakakaka be izy dia tonga dia naka rano ao dia anamasina rano dia za anamasina rano iny ao anatin'ilay nofy a tsy mahatafa voaka feo ao fa ohatrany hoe kenda be zany ago dia ozy hoe na tsy mateny raha masiniko foana ty dia namasiniko le rano dia fafazako rahan Jesosy le zaza dia ohatrany tonga dia tsy mbadimbadika be teo le zaza dia nandroka dia voly dia teo ampandroahana dia voly nisy nanaitra hoe fa maninona ianao ozy izy ohatrany hoe misy manakenda dia taitra dada aminy lavabeny ianao zao a mpiandry ianao sa tsy mpiandry mpiandry tompoko zanako dia zaina tsara fa tena milala ody ary tena manarakolona manao ody dia arary reo zay le tsy zay le ten'Andriamanitra olazena aminao hoe reo mbola tsy vitanao zay zay anao a zay tena nahitany Jesosy mihitsy mba lazaina fa lany ny fotoanantsika dia afapoezo za tompoko mipetraka eto an-daingo dia nisaka hijoroako fahavolombelona eto za nanana problème ara-tokantrano dia tafasaraka mihitsy mola izay sy vady dia aifitsika hay mba taloha dia misy totoanay pasteran'ny saine na ny bishop Patrick Andrianarivo dia io mampahiry ana foana totoanay manao vavaka distance any Antananarivo izy dia za mpidiny tapo zany mpidiny herintananay sy neninay hoe tsy mahazo miala ifitsika ema zany dia nandeha teny ny fotoana dia tonga makany Moramanga any amin'ny Moramanga foana mandeha mivavaka dans 2 mois angambany eto an-daingo makany Moramanga foana isan-kerinandro mandeha mivavaka any amin'ny Saine fa eto an-daingo tsy Saine dia taty afara ny teny le totoanay pastera Saine hoe iva misy FPVM ve ozy izy any aminareo dia elo atoto dia zao iva ozy izy ialava nisy problème ara-tokantrano ozy izy fa
FPVM saina mitovy fomba mampanao ihany fa tsy maintsy amin'ny FPVM rery la mivavaka fa tsy mahazo mivavaka amin'ny fiangonana hafa ankoatrany FPVM dia elo atoto lefa za tsy nalina eritreritra mihitsy hoe hivavaka amin'ny FPVM za fa saika saina mandrakizay mihitsy dia osy le totoanay amin'ny FPVM la mivavaka dia eno atoto hivavaka raha mbola tsy vony la ozy izy dia ndana mivavaka manokana ao an-trano foana mandoalika na any Andohasa mandeha rery any mivavaka dia resy lahatra fa mivavaka tamin'ny FPVM dia nandeha teny ny fotoana dia noho ny mivavaka tato dia efa nisy be dehibe niova be ny fiainako tamin'ny fomba fanao zao tontolo zao matetitetika mihitsy mivavaka eo amin'ny hazo fijaliana io dia efa misy miova be tena be dehibe ny fiainako za tena mpanao fiaina zao tontolo zao be taloha fa efa be dehibe niova ny fiainako dia resy lahatra fa tena eto Jesosy eto mitombo fifaliana eto Jesosy sotra to angamba mba hoako izay azamena tsy zay nahita azo mihitsy ny tao am-piangonana zay venareo sa tsy zay dia tonga dia zay lazaina maly nanatina mpanompon'Andriamanitra tetsy hoe iasana dia hoy izy hoe ianao ve mpiandry eny tompoko efa tamin'ny 1992 dia ozy izy hoe fa inona zany nataonao eto aiza ny akanjonao dia ozy hoe ka zange nandendeha dia ozy izy hoe ndana bebaka ozy izy fa za tsy ametra tanana aminao dia ndana mivavaka ozy izy mibeba mafy ianao dia nahazo message avy any Antananarivo tamin'ny pasteur avy any dia ozy izy hoe za tsy niteny anazy fa message nalefa ny zanako hoe ozy anarana pasteur Honora amin'ny 12 alina ianao ozy izy midira amin'izay no ahitanao an Jesosy dia tamin'ny 12 sasany nandeha nakao amin'ny fivavahana tao dia nivavaka teo dia tamin'ny 12 alina niditry dada Tomoriste ozy hoe aniditra trano amin'izay dia rehefa mibebaka teo ny fona teo dia teo amin'ny hazo fijaliana iny tapany ambany iny ohatran'ny sokatra dia ohatran'nisy elatra anjely mikopakopaka dia nazava be dia nisy feo nivoaka nanao hoe mpanompoka ianao efa mividiko ozy izy ka tsy mba hariko fa amin'izao sisy izao dia aza manotatsony dia mandehana amin'izao herinao izao sotra ntehaka ho an Jesosy sotra tsara foipoe sotr'izay voninahitra ho an Jesosy ny ajoroko vavolombelona eto za zany hatramin'izay isa taona dia mandeha makatia mangataka amin'ny Jesosy fa zay rehetra nangatahako teto dia meny Jesosy foana fa nananolana amin'izay dia omaly hariva izay mivady efa samy mpanompon'Andriamanitra dia za tsy niasana za tsy niasa fa niasana dia rehefa vita ny fiasana teto dia nandeha tao amin'ny tendrombohitra masina izay sy mivady dia nivavaka tao izay dia mibebaka satria avy amiko nahatonga ny olana rehetrarehetra rehefa mibebaka tena tomany tena hoe avy amiko Jesosy dia nisy mazava teo anilako dia rehefa nisy mazava dia nikasika ny soroko akavia satria mivadiko avato amin'ny ilany fa zany avato akavia dia nisy nikasika dia somary niratra kely ohatr'izao dia miverina nikipy dia na feo hoe aza matahotra dia tonga dia niteny hoe misaotra Jesosy ho dia rehefa aveo moa zany rehefa nody an'izay mivoaka tao dia mivadiko mbola hoe misy pièce CNN any andaingo dia lasa tany zareo dia zarery ny tao anaty tomobila fa tao izay natory dia rehefa tonga tao dia miverina mivavaka amin'izay Jesosy vangio ary aho ara ohatra vangio ihany ateneno Jesosy mba te ahitanao dia rehefa tena tao dia nanofy amin'izay dia nofitako dia nahita ny resaka tamin'ny dada fa
dada mbola tao andravangy fivavahana le paoziny dada mbola tao andravangy fivavahana nyresaka tamiko a dia nahery afinahitra ho an' Jesosy irery ihany. Amen. Ny hijoroana vavolombelona ry havana dia izao. Ty tinoaliko ty tena narary mafy. Dia nisy fiaonam-pianakaviana fahoriana. Raha zavitsely Martin niara-nianatra tamin'ny dada. Voaka voalohany teny Ivato. Eny amin'ny 70 taona izy dadatoanay. Dia nandevana an'izay zay dia niona dia ozy le kozinanay hoe ohatrany anahy mihitsy izany loaliko indry izany ozy izy fa artrose ozy izy. Dia ina ho any ataondry dia hoe makany amin'ny dokotera ozy izy dia tsondromo i loaliko io. Dia intelo isan'ny taona moa na isam-bolana dia nandeha za ve zany hoe Jesosy andeha ho any. Dia nankateny tamin'i Jesosy za ve Jesosy andeha ho any alao za aloha akateny Jesosy. Dia nankateny dia izao ny teny Jesosy ao amin'ny Isaia 50 manao hoe fo ve ny tanako izy izy ka tsy mahavonjy ary moa ve tsy manan-keretina anasitrana. Teo izany dia nanapa-kevitra izaho a Jesosy izany tsy andeha ho any dia nanatona indrindra nanotra ny loaliko dia mbola narary be mihitsy. Dia ohatry izaho a Jesosy ho any amin'ny toby za 4 heures fa za tsy hanao 4 heures fa tena hivavaka nalehako any be dia be nentina mibavaka. Tao amin'ny toby vao tonga teto izay soma tonga dia nakao amin'io izay tsy nafantatra izany afatra meny Jesosy andady izany ao ny aona an' Jesosy fa raha mbola misy intelo isan'andro ao mivavaka ao maraina tao androariva amin'ny alina tsy matory mifo mivavaka foana fa raha mbola teta dia tao amin'ny tepolo teo amin'ny tendrombohitra io foana mivavaka ry havana fa tena nisorako n'Andriamanitra fa tena nisitrana ny tongotra fa tena eto Jesosy ary tsy mahatiantoka mihitsy za miakatra ity amin'ny toby izany le mitady an'Andriamanitra indrindra ho vao mena anarany ity toby hoe toby dadarandrena atoandro satria tena mpanompon'Andriamanitra natsoin'Andriamanitra hoe tonga eny teny anao amin'ny mpanomponao hoe anangano toby ka raha tonga eto ianao ry havana dia aza mahatiantoka aza velavery maina fa tena atao fitafahoana amin'Andriamanitra ianao ninona olanao ninona aretinao entiny eo amin'i Jesosy fa eto Jesosy ary velona mandrakizay miasa eto izy dia voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany. Hijoroako vavolombelona amin'i Jesosy Laurence avy any amin'ny fiangonana Ambohidratsiro Piomana dia teo anatin'ny noho ny fitahian'i Jesosy teo anatin'ny fiterana 7 taona ny zanako 7 menada dia raha nitondra voka n'io zanako farany io a Piomana dia vao feno herintaona le zanako an-tanana dia mivangian'i Jesosy mifanahiko no hoe zay reto zazakambana reto dia aiza moa Jesosy ny zazakambana ho tesaiko dia natao hoe le tao akibo ny kambana dia izany le zanako kely vao tezaina sy le hoateraka ny kambana ho tezaina ny kambana ho tezaina dia manana olana ara-tokantrano dia tiany Jesosy vahana izany hoe noho ny fitezako an'ire zanak'ire izany mba vahana le olana ao anatin'ny tokantrano dia izay tena sahirana. Dia ny vadiko mbola fiainana izao tontolo izao manao volamena ny asany dia ny efa lehibehibe izany mitondra voka n'io zanako dia marary foana dia teo amin'ny volana marsa nitondra voka n'io zanako ny zanako farany izao io vao teraka 2 volana tonga eto dia na teraka 2 volana dia nitaraina tamin'i Jesosy no hoe Jesosy tsisy hery mihitsy aty ahoana ny fombatrehako amin'ny fiterana dia za Piomana izany dia nisy fiverenan-dalana kely dia nisy mpino niaraka taminay nivangian'i Jesosy fanahy hoe mananaova fibebany ianao dia miverena ny fitiavana voalohany dia rehefa miverina nangataka tamin'i Jesosy dia teo anatin'ny nakaty amin'ny sapaila ty foana nanomboka tamin'ny volana marsa nandritry ny fiterako hatramin'ny volana zolety eo dia tamin'ny volana marsa izay sahirana dia le vadiko izany avy manao volamena dia zara raha vola 2 alina 3 alina sakafonay nentiny
dia jesosy tena sahirana dia ahoana ny fomba azahoako fitaovana hiterana fa rehefa avy mivavaka tato ny sapela tamin'ny volana avril vao mivoaka nisy fianakaviana mpivaridapy ato an-taingo dia izay le asa mifanahy dia natsony le fianakaviana aho hoe avy mondry fa misy zavatra ilaiko andry dia tonga dia fitaovana complet hiterana no meny anahy tamin'ny volana avril dia izay aloha dia voavany fitaovana dia ao anatin'ny fiterana eo anatin'ny fiterana dia ohatra misy nofondray aho hoe sary-piterana hoentina moramanga jesosy izay tsy manam-bola za ty tsisy hery dia ahoana fa raha hoentina moramanga moa aty jesosy dia ahoana dia rehefa nitaraina mbavaka foana dia tafita soma tsara tanatin'ny fiterana dia rehefa nangataka tamin'i jesosy zany hoe amin'ny fotoana manahoana moa jesosy ny fotoana teraka dia manianao koa izy dia raha manianao koa moa jesosy niteraka izay telo mianaka kely izay sy mamanay le mbola misy fanelany lalana amin'le ara-pinoana dia mamanay io mampiteraka dia nentiko mbavaka foana le mamanay hoe jesosy raha manianao koa niteraka tsy maintsy re mamaka reny fo azoko mba dia nentiko mbavaka mba me fiovana izy jesosy mba natrika amin'izao fiteraka izao mivadika tsy eo dia rehefa nihetsiketsika dia namoan'le mamaka dia mbola tsy taitra aloha izy voalohany dia nisy mpino niaraka mpiara-mivavaka niaraka taminahy te dia iny zany nitondram-bavaka namoan'le mamanay dia lasa le mamanay nampiteraka anahy dia amin'izao zany izay efa misy fifandraisana eo amin'le mamanay dia ny tena joroako vavolombelona zany dia noho ny fitahian jesosy teo amin'le fiterana lasa tao an-trano aniteraka fa tsy niakatra hôpitaly tehaka mafy eo an jesosy tsika sotra azy tsika fohifohy fotsiny miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i jesosy nisy marary anankiray ao arinako ao izy ao asitrana raha niasana tany talata maty nanomboka tamin'ny herinandro iny dia nakavalombavaka tamin'i jesosy dia niteny izy hoe any amin'ny toby an-daingo no anasitranako azy dia natenenina taminazy zany dinika voalohany tao anatin'ny adiny 4 teo ngamba ny dinika dia intelo any nandeha nivoaka tany amin'ny WC ao anaty dinika zany tsy zavatra mbopopotra mihitsy zany fa nararobe mihitsy ny kiboko raha vao nanatrika anahy io rangahy io tonton io dia aizany toaletinareo dia lasa nakany amin'ny WC kibony ngeza be ohatr'izay ny kibony dia tao amin'ny WC rano be tena rano ohatrany hoe arodana amin'ny siona nandeha tao anatiko zany nivoaka dia verina indray nanao dinika taminazy rehefa vita zay nararobe ndray lasa indray nakany amin'ny WC menatra azy mivady mihitsy le raha matofan'ny roa ny joro vavolombelona teto moa mivadiny dia rano mavomavo be ohatra ny tamotamo indray nivoaka tany aminao taty aminahy za zany marary nefa izy niasana dia vita indray iny dia nifona indray hoe mifona aminareo mivady fa tena tsy toetra ny mpanompon'Andriamanitra mihitsy zao mitsanga amin'ny toetra zao dia raikitra indray ny dinika tena lalina dia lalina zany dinika zany dia nararo be indray rehefa teo an-tamin'ny roa teo tena tsemboka be mihitsy dia lasa indray nakany amin'ny WC raha be indray nivoaka atao tena raha ohatra nireny rana amin'nona omby ireny feno hatramin'le WC iny dia vita zay dia natao ny dinika farany tsy nararo tsony ny apitso maraina an'iny fisaka ny kibony io arina io izy tsangano le olona hoe ao mba mitsangana tonton voninahitro jesosy aizy mitsangana aloha io izy io sitrana tanteraka ary ny teny jesosy hoe any amin'ny toby an-daingo ny tena anasitranako azy dia rehefa niaraka tamin'ny zareo nakaty dia tonga teo tamin'ny toby dia voalohany indrindra moa rehefa tonga aty amin'ny hoe ray aman-dreny lehibe antadaran-drenatandro ran josefa dia maiky ianao nandeha namangy tany an-tranony niara-aba azy rehetrarehetra dia ozy izy dada hoe ndanonareo misakafo dia nivoaka zay nandeha ny sakafo
tatsy amin'ny dada Tomorisy tatsy dia any Jesosy no mamango hoe nga adinonareo za dia niteny taminazy mivady aho hoe andeotsika hivavaka ao amin'ny sapelina fa tahaka an'ireny olona miavonavony reny miavonavona amin'ny Jesosy nefa tonga eto amin'ny tranony dia nivavaka tao zay a rehefa tafiditra zay nandoalika mazava be tsy azony maso jerena mihitsy a io altara io dia tonga dia latsaka ny ranomaso a gogogony tomany tena ny tomany hita mihitsy ny tomany teo a dia vita zay ranomaso zay a ny bebaka amin'izay a nametraka ny asa rehetrarehetra mandritry ny taona eo amin'ny Jesosy ndray a mandrapatonga ny amin'ny heritaona mandra-piveriny eto mba tsy akarepo fa tena nanao ny asan'i Jesosy a dia zay ny zavatra naseho an'i Jesosy a sitrana tanteraka izy a afaka hatramin'ny lohalika afaka daholo ny aretiny rehetrarehetra voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany a amen. Nahita azy tao am-piangonana nareo? Nahita azy a teo amin'ny altara mazava be ary tsy iny ihany a fa tany amin'ny hôtely natorinay ireo ngamba vavolombelona fa raikitra ny asa-pivoazana ariva raikitra ny asa-pivoazana maraina raikitra ny asa-pivoazana tanikeo maraina ny vita ny asa dada sitrana tanteraka ireo olon'ireo a saorana an' Jesosy zany saotra to zay tahin' Jesosy a faranana ary zay zany firesaka tezitra Jesosy araka ny teny teo mananatra atsika amin'ny fahatezerana aza tsy ny aviny zay mibeba fa zay rehetra mibebaka ozy a dia mamela Jesosy tsangantsika rehetra hoe tiako ny miaraka aminao Jesosy a naizanaiza hitondranao a andiny voalohany ihany tiako niaraka aminao Jesosy naizanaiza hitondranao ahy tiako niaraka aminao Jesosy fa ianao no miantso ahy hiaraka aminao ahory Jesosy tompoko tsy manan'olo-ka fa ianao no fiainako hanaradianao zay no faniriako ifikitraminao aho Jesosy tiako niaraka aminao Jesosy naizanaiza hitondranao ahy tiako niaraka aminao Jesosy fa ianao no miantso ahy. Hoy Jesosy amin'ny alalan'reto promotion olom-bovonjy reto ary ho amintsika rehetra izay manatrika tokoa ny teniny fanefa dia manao hoe izay mandeha tsy misy tsiny no voavonjy fa izay mivadika ka mandeha amin'ny lalana miolokoloka no lavo tampoka efa nyrenesitsika tamin'ny fijoroana vavolombelona rehetra samy hafa teo zany a fantatrao ny lalana fantatrao ny tokony izorana rehetra fantatrao koa ny misakana atsika rehetra izay tsy ho tonga eo amin'Andriamanitra dia ny fiotokodonantsika ny fiolakolahyntsika rehetra ary dia efa mino afa teo am-pitoarana teo ihany dia efa nantsiarina tsiarytsika ka dia hivavaka hitodika amin'i Jesosy Jesosy rehetra izay rehetra efa ampafantarina aminay fa izay mandeha tsy misy tsiny ny voavonjy fa izay mivadika kosa ka mandeha amin'ny lalana miolokoloka no lavo tampoka dia efa nampiarinao tamin'ny mpanompo rehetra samy hafa teo zany na ireo izay efa nivelon-dalana na ireo izay tsy nanatanteraka ny asanao na ireo izay nandeha amin'ny lalana tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao rehetra nambaranao zany Jesosy ary dia gaga zay valiny zay amin'ny fitiavana sy ny fiantrasanao Jesosy reto ary zay Jesosy raha mbola misy mirorosaina ataovy mahafantatra androany fa Andriamanitra mpamonjy ianao
raha mibebaka amin'ny fony rehetra tokoa izy ajereo reo jesosy amin'izay ao anatin'ny fony rehetra anatin'ny fony rehetra tsy haiko izay angatahany sy ny fibebahana aminao jesosy minitra ray monja zany no angatahako aminao dia inoho ny fibebahany misaotra jesosy. Misaotra jesosy renao zany rehefa nidiovinao ny olona na inona fahotany tamin'le ranao teo amin'ny azo fijaliana dia efa olom-baovao ndray izy jesosy androany ho an'izay mivavaka marina tokoa dia aneonao zava-mahagaga mba hatanteraka amin'ilay vavaka nataonao hoe ray io tiako mba ho any amiko any amin'izay toerako rehetra nomenao ahitany voninahitra izay efa nirahako nanana taminao androany no tanteraka amin'izany teninao zany ary androany koa no tanteraka amin'izay mino aminay rehetra ny tenin'ny davida mpanao salamo manao hoe sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona izay tsy sainy Jehovah iloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Mino an'Andriamanitra ray tsy tom-panao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an' Jesosy Kristy zany ny lahy tokana tombontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina nateraka Maria Virgine nijara napaka Ponto Pilato nombona tamin'ny azo fijaliana matika nalevina nidina tany amin'ny fiainatsita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra nipetraka ho kavan'Andriamanitra ray tsy to anjany velona sy ny maty mino ny fanahy masina aho fiangonana masina manerana izao tontolo izao fiombona ny olo-masina ny famialan-keloka fisangana ny tenany maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Rehefa nivavaka tokoa ianao nibebaka tokoa ianao dia izao ny teny fampanantenana omen'ny tompo anao araka ny voalazana eo amin'ny salamo faharoa andininy fahafito hoe ilaza zava-boatendry aho Jehovah nilaza tamiko hoe zanako anao anio izany miteraka anao androany olom-baovao amin'ny tompo anao naterany tamin'ny vaovao indray tamin'ny rany izay nanadiovany ianao ary nomeny ny fanahiny olom-baovao araka ny tenin'ny apôstôly Paoly hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indro tonga vaovao ireo. Ataontsika ara ny firana fifoazana fa 770 iza vahiny malala lazao ny anaranareo fa sitrako indrindra malala mba iza moa ianareo. Ataontsika zany izy zany indininy voalohany sy ny fahatelo. Iza vahiny malala lazao ny anaranare fa sitrako indrindra malala ka iza voa ianare sahala tena palota kanefa nandraindrafo nadisy zay sy nanuta niluza tsy mbola nanjo vahiny sika ety fatompo tananary avosaka iza fa misy fiainana mandrakiza vahiny sika ety fatompo tananary aposaka iza fa misy fiainana mandrakiza iza vahiny malala amorony lalanare ary iza rehefa mbiany
Kari Jesu nidiana sambata hawiza Sawademani taraina Yanje apeditana Faine sikayete Fatumpu tananari Apusa kaisa famisi Fiainana mandrakiza Vaine sikayeti Fatumpu tananari Apusa kaisa famisi Fiainana mandrakiza Voninahitra ny eo an'Andriamanitra reriany. Alleluia. Masina Jehova tompony maro, endriky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Ho tanteraka tokoa izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Petraka izany. Indray andro riavana nisy zanako faralazy zay tao amin'ny faritra Atsinanana misy anay tao. Nandehandeha izy fa somary madiditra kely le zaza dia nisy lavaka WC 3 metatra eo ny alaliny. Nandehandeha izy dia latsaka tao anatin'ny WC tao. Rehefa latsaka tao izy dia nikikika dado. Henoko ihany le feo fa manany ihany ny eritreretako azy. Nandalo le olona dia zanako ane pasteur latsaka ao ozy aho hoe miditra ny alao ao. Ny anso dado vonjeo aho dia ozy le olona ino mitady dia mikarela zaho tsy andeha za tsy andeha. Avy koa ny anankiray rangapa biseron matanjaka be zay mikarela ity tolotra ino mitady tsy nety mihitsy izy. Dada ihany ho any ana. Tonga teo dia nalefa le tady. Iny anaka mikara. Tonga dia ny sarangotiny le tady dia ny sotoniny. Tafakatra izy dia voavonjy. Avako voavonjy ianao zaho. Nomeny Jesosy fitahiana tonga eto amin'ny toby fifaliana. Miantso anao Andriamanitra raha olona natsoina tamin'ny anarako. Ho avy anetry tena ny torotentsika omaly. Hiala amin'ny ratsy fanao ny hivavaka. Ahoana ny toyny? Anasitrana izy, tsy zay. Atolory ary ny tenanao androany. Fa Jesosy amoha varavarana eo amin'ny fonao. Firana fa 470 amin'ny firana protestanta. Iro Jesosy mba voay. Ho avy any Jesosy amoha fonao. Manolora tena raha mbola tsy vita batisa ianao mekary tiany laona. Tianao dekona ianao. Tongava fifanarahina tao anaty lavaka dada mihitsy miantso anaka. Io koa dada miantso antsika ny ray aman-drenitsika. Samy manatona daholo aza misalasala. Anao mpiandry ianao misy asa takian'Andriamanitra aminao nahazo famonjena teto. Tonga tiany laona ianao dia fantatry ny tompo hoe ty le zanako efa nividiako tsy mba horiko na ovinanao vina. Firana fa 470 indro Jesosy mba voay. Vosakaizanao. Raha isora-panambadiana afaka manato natao mariazy mahatonga avy ety anoloana fa Jesosy mamaly mivavaka zay angatanao eo androany. Indro Jeso mba voa misy te hianatra katekômena Jeso mba voa Jeso mba voa Miavy osakaizana Jeso mba voa Jeso mba voa Lay malala faiza Sady sitrakinira Tonga hoanao indra Jeso mba voa
mbola mijery namana ve asa miandry indro Jesosy mbavoa Jesosy mbavoa Jesosy mbavoa tompo tika mbaja Jesosy mbavoa Jesosy mbavoa uninamina oety osakaizatery hoanao mandrakiza Jesosy mbavoa Jesosy mbavoa ajantsika kely ny zava-maneno mba enonge ty teny Jesosy ty riavako hoe jerentsika ny 14 eo ambaravaranao Jesosy mandondony zao tena hoe anaka miantso anao ane ahy dia ahoana hoy tsy manao anditra ny tompo fa mandona moramoranao avizany zanako zany aza misalasala fa aza miandry fatezeran'Andriamanitra vao hitsangana teny anareo an'izany efa voakapoka hoe mifona eo ambaravaranao ny 14 Jesosy mba voay amony fonao ny tompontsika io ambaravarana Jesosy mba voay Jesosy mba voay tsy manao andritriza Jesosy mba voay Jesosy mba voay emandona morare na de tompo lehibe efa niandry ela be Jesosy mba voay Jesosy mba voay dia mba eritrereto ange ny fitiavan'i Jesosy anao hoe hozy ny tompo hoe mba sainao ange sao dia tsy fantatrao ny nisy loko anao tamin'ny fahotana rehetra izay azonao androany va any Jesosy zany raha manaiky ianao miantso anao izy telo amin'ny 500 mba sainao ange sao tsy mba fantatrao ny zavatra angeza be hozy Jesosy nataoko taminao fitiavany zany riavako miantso ny tompo mitsipy eo mpitoerana eo vavako hoe Jesosy lazaiko izay manenonao ange esao tsy mba fantatra ny zava-dehibe natao dia very dia tenenao amin'ny Jesosyveroka miantso ane izy fa rehefa mitsatona ny varavarana tsy midirana mba vitanao everoka lazao izay mba vitanao fahatelo everinao angeny sy loko anao everonao angeniny solonana nangidina nangidindrindrany enina azoana everoka lazao zay mba nentina everoka lazao izay mba nentina zay rehefa mikiatona ny varavarana
dia tsy afaka miditra intsony tsy efa nivelany fa ny tompo mialanenina amin'ny mpanomponyizay tena tiany dia ao anaty lavaka ka sotoniny andeha ary ataontsika ny andiny voalohany ihany a miantso faran'i Jesosy anao izay mbola misalasala teneny mitsy hoe vona tompo iaraka aminao firana fahatelo amin'ny 50 amin'ny firana fifoazana ny andiny voalohany ihany ny ataontsika dia nareo rehetrarehetra reto a teny hoe raiso a tompo raiso izay mbola manana fitiavana an'Andriamanitra ka navotany tao anatin'ny lavaka manatoana fa miandry anao eto izy vonona ho tompo iaraka aminao manolo tena ho fezina tsy ny tena ihany no homeko anao fa ny fofanay raisoanjaka raisoao tompo ka manolo tena ho fezina sy ny tena ihany no homeko anao fa ny fofanay raisoanjaka raisoao tompo ka manolo tena ho fezina sy ny tena ihany no homeko anao fa ny fofanay raisoanjaka saotra Jesosy a zao a mba amena mikrongy niatsy asesitsika viatsy a dia milaza ny fiangonana dia ny olo tena izay fanolorantena ho ataontsika dia tsika ray aman-dreny ny fiangonana rehetrarehetrany a mba mandray atsoratra ny zanakitsika izay manolo tena eo ny anarana dia ny fiangonana misy anao a dia ny fanolorantena tsisy fijoroana vavolombelona fa tonga dia hoe zavy any ananina ny anaranao aloha dia ny fiangonana misy anao a za ny olo tenao mpiandry ho dekona ho katekomena eny tompoko rasoa lalao Florentine ny anarako mpano ny fiangonana FPVM Androndra Masoa ao Antananarivo efa dekona za fa n'olo tena mba ho mpiandry saotra tompoko alao any amin'ny farantsika rehetrarehetra vao mitehaka dia amin'izay vetivety a zay eny ary tonga dia Jonarson Sipelgana anarako mpivavaka ao Androndra Masoa manolo tena ho dekona ary efa mianatra ho mpiandry saotra tompoko zay vita dia makany aoriana faneriana ny anarako tompoko mpino FPVM Beontsy namen'Andriamanitra talenta aho mihiraka miangatahako dia mivavaka aho a mianatra mpino azy eo ka dera anazy a hiditra sampana mandrakela fofona hiditra sampana misaotra tompoko ny anarako Fifalinana Joro za dia mivavaka ao Tanambao-Besakay dia manolo tena ho mpiomana ho mpiandry saotra tompoko Ionja ao amin'ny FPVM Tsirabe Fiderana efa 10 taona nanao sampana fa zao voninanao mpiomana saotra tompoko manolo tena ho mpiomana mpiandry izy manolo tena za ny anarako dia Ravony Arosomary Viviane ao Ambotsilozana Asitansio dia manolo tena za hianatra katekomena saotra tompoko Zao Lalasoa Veronika
any Tanambao FPVM kanana vaovao fitiavana ny Morondava. Zay efa navita dinika tamin'ny Sabotsy. Dia miandry valin'ny dinika fa hotokanana ny Ambodanierana. Alidera Noeline ny anarako. Za dia avy ao Tammafy fa fahazavana. Io mana ianao mpiandra dia hianatra diakona. Sotra tompoko. Rakotorniana Amédée avy Andilamena FPVM famonjena manolo tena anao mpiandry. Sotra tompoko. Raha Arvangy Simona Elino anarako avy ao amin'ny FPVM famonjena Andilamena anolo tena ho mpiomana ho mpiandry. Sotra tompoko. Antananarivo Zafimahatra ny anarako FPVM Mambabe Fezoro dia manolo tena fadingana faharoa amin'ny mpiomana dia manolo tena anao mpiandry. Sotra tompoko. Rahandria miantsa Fianaro Somario ny anarako. Efa amin'ny toerana misy anay fiangonana misy anay FPVM any Ambotratsiro ny anaran'ny fiangonanay. Zay no mivavaka. Vonona anolo tena anao mpiomana any anatra mpiandry avy eo. Ny anarako Ravelo Arsoa Mamy Elizabeth avy any amin'ny FPVM fitahina Manjakandriana mpiomana dingana faharoa anolo tena ho mpiandry. Sotra tompoko. Sofina anolo tena zany. Rabe firenena Delon fiangonana FPVM fahazavana Samamy manolo tena ho mpitandrina. Sotra tompoko. Mafy ange ny asa mpitandriny. Ny anarako Hanitra mivavaka amin'ny FPVM ny Ando Maraina Ambatondrazaka. Efa mpiomana dia efa nahazo valimbavaka hoe hotokanana any amin'ny Tobo Jerosalema Ambatondrazaka. Apetraka amin'ny Jesosy mihitsy fa tsy manana fotoana avy aminay zay mba ho vita fanamasinana eo anatrehan'Andriamanitra ny tokantranonay mialohan'ilay fanokanana. Misaotra tompoko. Jesosy zany ataon'izany rehefa efa enitaona zay na mpiomana fa ohatran'ny borioka foana fa ankehitriny tonga teto be da be zavatra henoko teto dia efa natao dinika dia anisany hotokanana volana septambra izay mivady ary indrindrindrindra ny zavatra angatahana irariana mba ho vita mariazy ara-piravahana zany alohan'ny anokanana septambra. Azavaiko kely andao misaotra efa vita ka fa vita tonga dia le zavatra noloranareo tena atao Fomba famonjena manolo tena baka FPVM Bembary anolo tena anao inona se? Batisa. Mbola tsy vita batisa. Misaotra anaka, misaotra anaka. Izay ray aman-dreny mbola tsy vita batisa izy Rakoto Asambola Zoasainy Sata efa mpanoray fanasan'ny tompo ao amin'ny FPVM Bembary fa nolo tena ho mpiandry. Misaotra tompoko, misaotra tompoko. Agahako manana Gotsvola Maxia ny anakako FPVM Androndramaso manolo tena hitrakaty ekomena. Misaotra anaka. Tiana ny anarako FPVM Antaingo Fifalena anolo tena ho mpiomana. Misaotra tompoko. Rasoana Jaina Sahazaniena avy eo amin'ny FPVM fahazavana Betsofo anolo tena hianatra katekomena. Misaotra anaka. Raha miadaniena rojo ny ilaina Eva FPVM Saombana anolo tena hianatra katekomena. Ny anaty alatsinana zany Saombana zany. Anarako Rasoa Avololo miarana Ernestina FPVM Miagadaza anolo tena ho diakona. Misaotra tompoko. Raha ny fitahinana Noémie FPVM Antaingo Fifaliana anolo tena hianatra katekomena. Misaotra tompoko. Na tena nalova masina Joromanana manolo tena ho mpiandry sy ho diakona. Misaotra tompoko. Mbola misy anohanina kanesa fa tsy manenina. Asanany Erina Rasoa Arsène
avy any Ampinan-drano telo famonjena. Efa nianatra telo taona no piomana dia n'olo tena famin'ny herintaona toy izao dia tokoana ny eto ny tompo fifaliana an-taingo. Saotra tompoko. Ianarako izany dia samby evinina mivavaka amin'ny FPVM Betsofo dia n'olo tena ka tiako omena. Ianarako Rasedina Fazaralia Abdalin, manolo tena ny tendry FPVM andaingo fifaliana, manolo tena ny tendry ny sampana izay mamorona ny hirany. Saotra tompoko, hafa mihitsy zany talenty zany. Ny anarako dia Andriamasoandro Saondra Nirina Priska, mpivavaka amin'ny andony maraina, manolo tena ho mpitandrina ary hanokatra ny vondrom-bavaka ao avaratrano. Saotra tompoko. Saotra tompoko. Raha David Jean Roland, vavaka ao Manandrina, ifasy fanavotana, efa mpiomana manamafy ny fahaloratena ho mpiandry. Raha Arsène Génie Fenoasina, FPVM fanavotana ifasy, manolo tena ho mpiomana. Saotra tompoko. Ny anarako Raja Verson Ive, manolo tena niry indray verina hiantraka tekomaina ary tena maniry mafy dia mafy koa hianatra dekona. Saotra tompoko. Ny anarako dia Raoly Arsoa Somboniaina Julie, ao amin'ny fiangonana FPVM Miakataza dia manolo tena ho mpiomana ho mpiandry. Saotra tompoko. Ny anarako Rasolonjana Joséphine, manolo tena hianatra katekômena. Fiangonana izy Fiangonana andaingo fifaliana. Ny anarako dia Rabemora Satazany Dede, ao amin'ny FPVM Sabevary famonjena eritreritra hiomana anao mpampianatra. Saotra tompoko. Ny alavitra n'izany Sabevary zany mandeha tonga. Ny anarako dia Hermampionina Antasoa Leonie, FPVM Fahamarinana Ambojanary, manolo tena hiomana ho mpiandry dia manolo tena hampianatra sekoly alahady. Saotra tompoko. Ny anarako Rakotoary Malala Jocelyn, FPVM Ambojanary, manolo tena io mpiomana. Saotra tompoko. Ny anarako Rasolofinjatovo Alain, izay ao amin'ny fiangonana FPVM asa-pifoazana ao ambom-pionana, mpiomana hanolo tena ho mpiandry. Saotra tompoko. Ny anarako Soary Malala Erzina Fideline, FPVM Mandaingo Fifaliana, hanolo tena hianatra katekômena. Saotra tompoko. Ny anarako izany Rasoana Tenaina Fanjasolony Irina, manolo tena ho mpiandry ary ho voatokana Soamatsara amin'ny septambra. Fiangonana ny Andony Maraina Ambatondrazaka. Saotra tompoko. Ny anarako Rasolofo Mandimby Serve, mpivavaka ao Boatrabiby fanafana efa sady dekona no mpiandry dia maniry no hiraka. Saotra tompoko. Ny anarako Ranevison Armine Marina, mivavaka FPVM ny Andony Maraina Ambatondrazaka, manolo tena mba ho mpiandry. Saotra tompoko. Ny anarako Razana Rosoa Delphine, any amin'ny fiangonana Ambodrapety Fitahiana, manolo tena ho mpampianatra sekoly alahady. Saotra tompoko. Ny anarako Yeso, fiangonana Ambotratsiry, za dia manolo tena hanao mpiomana. Saotra tompoko. Ny anarako Rayaromanana Sarindra, hanolo tena azafady. Ny anarako Rayaromanana Sarindra, avy any Ambotratsiry, hanolo tena ho mpiandry. Oy, azafady hianatra mpiomana. Mety foana zany hanolo tena ho mpiandry mpiomana. Andriatinana Rindra Suzette, FPVM ny Andony Maraina, hanolo tena ho mpiandry. Saotra tompoko. Ny anarako Raoly Arnour Beby, afa ho asambaina fitiavana, hanolo tena ho dekona. Saotra tompoko. Ny anarako Randriamanantena Olivier Michel, vavaka eto Andaingo Fifaliana, hanolo tena ho mpiomana mpiandry. Saotra tompoko. Rasoary Malala Olga, FPVM Famonjena Drombo, manamafy ny fanoloran-tena ko mpiandry. Saotra tompoko.
efa mpiomana zany a raha matoa rakoto malalana vololotsoa manolo tena ho mpampianatra ao amin'ny FPVM fanavotana ifasy manandrina sotra tompoko Randria Mafalso Modista FPVM fanavotana Ambomena Ambatondrazaka anolo tena Odekona ary fampiandry ary maniry ihany koa nianatra pasteur sotra tompoko Ezekiara Mosarsala Gabriel fiangonana FPVM station loha lampitahina anolo tena hianatra catéchomène sotra tompoko Arona Valila Miora anolo tena mpiomana mpiandry amin'ny FPVM Ambotsilozana sotra tompoko Fanomezana Irina Sitraky ny aina Jessica vavako amin'ny FPVM Fehizoro Moramanga anolo tena ho mpiandry Nianarako Razana Malala Finoana ny aina fiangonana FPVM Saombana anolo tena catéchomène sotra tompoko Nianarako Rasoary Malala Nosy Finaritra vavaka ao amin'ny FPVM Beambary anolo tena hianatra catéchomène sotra tompoko Razafiarson Jana Nirina Liantso asa-pifoazana Ambodivoangy anolo tena ho mpiomana lavitra zany Ambodivoangy zany misaotra tompoko Nianarako Rasoavy Tsara Artina ao amin'ny FPVM koa Amabembara dia anolo tena ho diakona sy ho mpiandry sotra tompoko Nianarako Derandriana Jaina Silofiny aina avy eo amin'ny FPVM Saombana anolo tena hanao mpiomana sotra tompoko Nianarako Razafiary Malala Blandine avy ao Amparafaravola anolo tena ho mpiomana sotra tompoko Nianarako Randria Mamontso Jean-Claude Alain izay FPVM Vaomoara be fahazavana anolo tena efa mpiomana mihitsy moa zay fa anolo tena hanao mpiandry sotra tompoko Nianarako Ramana tena Sonadia ao amin'ny FPVM Androndramasoa anolo tena hiditra ho mpiomana sotra tompoko Nianarako Rakoto Saint Bernardette dingana faharoa ary manondra efa dingana mpiomana dingana faharoa manolo tena ho mpiandry sotra tompoko Nianarako Randria Manambintana Germain FPVM Amboara be fahazavana manolo tena ho catéchomène eny tompoko sotra tompoko Nianarako Ralambona Menjanary Francia FPVM Androndra Maso anolo tena ho diakona sotra tompoko Nianarako Rafameza Tsoandony aina manolo tena anao diakona ao amin'ny fiangonana Maso Androndra sotra tompoko Raely Nirina Lovalalay aori fahazavana ifotovorona anolo tena ho diakona sotra tompoko Rasoary Malala Aingodina FPVM Androndra Masoa anolo tena ho diakona sotra tompoko Jesosy dia ampianara mona anaranao raha po rivero ny veroni ampianara jery tsara mazava mantsy jery tsara asa maladaladala miasy jery rasy mamono volo lehilahy asa maholena maholena asa manao sipa asa malakalaka ny namana rasy be rasy palasy Jesosy po sotra tompoko sotra tompoko raha Antriniaina Zanina Patricia FPVM Lapan Kristy Ambomangarova manolo tena ho mpampianatra sotra tompoko Ramatoa Razafiny Arivo Leonida manolo tena ho mpampianatra ao amin'ny FPVM Ambomanga Ambomandroso Lapan Kristy sotra tompoko Rakoto Razafy Saoly Ary Malala manolo tena ho mpampianatra mpiandry mpiomana FPVM Famonjena Tsahanandrina sotra tompoko Lanto Saondra Aimé FPVM Bembary manolo tena ho mpianatra catéchomène sotra tompoko Triniavy Manjaka Laurentia FPVM Parafaravola manamava fanoloran-tena ho mpiomana sotra tompoko Randria tsy manosika farany Sopazikalay fiangonana FPVM Saombana mbola vondrombavaka dia anolo tena anao catéchomène sotra tompoko
Zaho dia Eva Volanzella, fiangohana ao amin'ny fanontaniana FPVM, An'Olontiana Mpiandry. Saotra tompoko. Zay a eny ary satria nareo nan'Olon-tena dia mba hanao voady kelyntsika amin'ny androany hoe manomboka ny rery tompo any tena fitiavako anao any andiny firana fahefatra amin'ny dimapolo ny firana fifazana andiny voalohany a dia hivavakitsika aorianan'izay andiny voalohany a valo amin'ny fitopolo mena damianaka nisy anareo manomboka ny rery tompo ny tena fitiavako anao hanaraka anao sy anompo any sy mandraky izay fantany izay fa tanora mitady anary ny soa ka naisanandro na isanora anao toko ka naisanandro na isanora tantano anao toko vavakitsika tompoko zany ny voadiny mpanomponao Jesosy hanaraka anao manomboka zao anio zao fa mba miangavy anao kosa zay tatandreo isanandro isanora fa mety tsy mahatana anao be dia be ny fakapanahy mety mamely azy fa rehefa ianao Andriamanitra no miazona azy ka nisitona azy tao anatin'ny lavaka mino zay Jesosy vao voavojy ny zanakao amin'ny asa fanompona rehetra zay anolorany tena ho anao saotra Jesosy ny voninahitra ho anao rery any amen mazao toerantsika rehetra mazao toerana tompoko samy mamonjy ny ray aman-dreny any amin'ny fiangonanareo daholo ianareo dia manohy ny asa fanolorantena zay nanotolotrareo ho an'ny tompo androany mahereza tompoko renina n'Olon-tena vaovao fa misy ihany koa ireo ray aman-dreny nanolotra ny zanany ho amin'ny sakramenta di batisa melohany ao anatiny andehanan'izy ireo eto amin'ny zao pilipitra n'Andriamanitra zao ny firana 820 ka ny andininy voalohany ihany dia ao anatin'izany miroso ety amin'ny altara ireo manolotra ny zanany ho amin'ny sakramenta amin'ny batisa nitondra ny zaza ny reny tao Salema nitondra ny zaza ny reny tao Salema mba hotahiny Jesu Kristy be indra fo nolavy ny mpianatra izy nefa ho Jesosy hoe avelao ny zaza hanatony izao fa iny zaza ka tiako indrindra fa iny zaza ka tiako indrindra mpiandry zanak'ondry aoka zamana fa raha manantona izy hotahiko tsara avelao ny zaza hanatony izao inde magaga ny fiantratrany Kristy fa indro zaza kely aza sy ny soa avy manatona mpiandry zanak'ondry ka avelao ny zaza hanatony izao eny tonga eto isika ray aman-dreny ao koa ianareo anolotra ny tenanareo ho amin'ny sakramenta amin'ny batisa ianao lehibe mbary teo
mbola manatona pasteur rehefa vita ny batisa enoy ny teny fanorenan'i Jesosy azy ho sakramety zao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nanantona dia niteny taminy ka nanao hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, koa mandiana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Ary indro zao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Ary nisy nitondra zazakely eo aminy mba hametrahany tanany, fa ny mpianany teny mafy ireny. Nefa tezitra Jesosy raha nahita izany ka hoy izy taminy, avelao zaza nantonay ary aza rarana fa nitoa azy ny fanjakan'Andriamanitra. Lazaiko aminareo marina tokoa, nazovy no azovy no tsy handray ny fanjakan'Andriamanitra tahaka ny zaza dia tsy ho tafiditra aminy akory. Ary nitrotro azy izy dia nametra tanana taminy ka nitsodrano azy. Manoloana an'izany tenin'Andriamanitra izany, ry ray aman-dreny niteraka azy mpiantoka ny zaza. Misy fanekena ataonareo eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana, koa miangavy ianareo amaly izany ampahatsorana. Moa manolotra tokoa reto zaza reto ho an'Andriamanitra va ianareo. Misaotra tompo. Ny manolotra ny zaza ho an'Andriamanitra izany dia ny fomba an'Andriamanitra no atao, ka moa manaiky ve ianareo ny hivavaka sy hampianatra azy hivavaka. Misaotra tompo. Ny mivavaka tsy vitan'ny mpilivava fa ny maneho amin'ny toetra rehetra, ka moa manaiky ve ianareo no alain'ny zanakareo tahaka eo amin'ny fiainanareo andavanandro, na amin'ny fiteny na amin'ny fomba rehetra, manaiky izany ve ianareo. Misaotra tompo. Tsy vita ny mitaizany zaza fotsiny, fa zany ny ijoroan'ny fiangonana, ka moa manaiky ve ianareo ny ampiditra azy ho isan'ny mpianatra sekolelady ahafahan'ny fiangonana mikolokolo azy, manaiky izany ve ianareo. Misaotra tompo. Tsy vita ny eo amin'ny sekolelady ihany, fa raha ho avy ny andro fahalehibiazany, manaiky ve ianareo ny aprisika azy mba hidirany ho isan'ny mpianatra katekomena eo amin'ny fandraisan'ny fanasan'ny tompo, manaiky izany ve ianareo tompo. Eny tompo. Jesosy Kristy tompo lay nandre anareo ane, mbola mba hanampy anareo ahafahanareo manatanteraka izany. Ho anao ry zanak' Jesosy, misy manoloana zao fatanoranao zao, misy fanekena ataonao ihany koa eno ny teny fanorenan'i Jesosy zao batisa izao. Amin'ny anaran'i Jesosy mibeba ary eo ka samby atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny elokareo, ary ianareo handray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Amen. Ka moa manaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy anao ve ianao. Misaotra tompo. Moa manaiky ve ianao ny bebaka sy hiala amin'ny ratsy rehetra, ka anao mihitsy atonga anao ho mpanompon'i Jesosy mahafapatra ho azy. Misaotra tompo. Moa manaiky ve ianao raha ho avy ny andro fahalehibiazana ajoatsy manolo tena ho amin'ny katekomena ihany koa. Misaotra tompo. Jesosy ene anampy amin'izany rehetra. Tsangana ny fiangonana hivavaka isika. Jesosy renao izany rehetrarehetra izany, fa raha tsy ambinina zava-boany izany. Reo ny ray aman-dreny, io ny mpanomponao koa tonga amin'izao fotoana fanolorana azy zao. Jesosy atreo izany, ianao mihitsy no anao batisa any reto rehetra eny. Io ny rano avy amin'ny zavatra ny tany any io Jesosy hamasino izany mba ho tena ilay rano marina tokoa. Dia misaotra Jesosy. Amen. Mahefatina miravo. Mahefatina miravo. Za manao batisa anao ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Ombanao ane Jesosy ka ampaherenao. Amen. Raisty
ho fahatserovana. Vetso ny ilaina maneva soa. Ataovy ny fanoloran-tenanao. Matoky azy Jesosy ikany mbo uvihitanareo amen. Vetso ny laina maneva soa. Za manao batisanao ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Ombanao an'i Jesosy ka ampaherenao. Amen. Mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy ary Ray sy te ho faty. Rakoto asom-bola Abigael, manaiky an'i Jesosy ho tomponao sy mpanjakanao venao. Manaiky venao niala amin'ny ratsy rehetra sy anara tian'i Jesosy tanteraka. Manaiky venao. Manaiky venao niditra katekomena. Mandoalika tetaovy amin'ny fanoloran-tena. Tompo, angataka aminao izay mba azo fahaizana. Amen. Rakoto asom-bola Abitael, za manao batisanao ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Ombanao an'i Jesosy ka ampaherenao. Amen. Tsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaky tsika hitsangana ny fiangonana. Jesosy reo izy telo menada mianaka. Jesosy raisy reo, tany reo. Enao no iriko mihitsy mbola hiasa mahery eo aminy. Jereo ny fiangonana misy azy. Enao ane mbola mba hikolokolo an'ireo ananany zotom-po andehanany araka ny sitraponao mandrakariva. Reo koa ny fiangonana vavolombelona zao fanova mbatisa zao. Jesosy enao mbola mba hitaizany tanora rehetra, ny ankizy rehetra mba ho zanaka fanehoanany vonina hidrao fa tsy ho fitenenany ratsy ny anaranao. Dia misaotra zoky malalo. Amen. Dia mahazo ho toerana ianareo. Dia tonga ny fanokanana amin'izay tsika zao ry havana. Tady diso zany zanako zany. Ny manara-tian'i Jesosy tsy mora. Ho miaramila nareo zao tezitra aminareo zany devoly zany. Manana fahasahina, manana finoana, manana finoana mihitsy ary mananana herin-tsaina. Mahery amin'ny alalan'ilay tia hamonjy anareo ny tompo araka ny teny androany. Ira fa 5:295 miorena mafy tsara zany zanako zany amin'ilay vaty Jesosy zany miorana tsara mandroso foana tandremony miverin-dalana fa raha ny miaramila zany ke hiady ka misy miverin-dalana fa matahotra ny ho faty dia tifiry ny namany tandremony miverin-dalana fa miteny an'izay fa io no mampalahelo azy. Rehefa mandroso dia mandroso dia fikirana tompo manambara fa ho sambatra katoa ka tsara miafara ny mpanompo mahasoa. Zany ny tsara miafara. Raha misy fahoriana midona tsy maintsy misy fahoriana, tsy maintsy misy fitsapana, tsy maintsy misy esoeso, tsy maintsy misy fanakiviana, tsy maintsy misy zany. Raiso zany oza ho fitahiana. Tsodrano zay manesoeso anareo, manaratsy anareo, manozana anareo, teny ratsy anareo, fikira mafy. Zay le atao hoe fitahiana tsodrano. Zezika mahatsara anareo.
iny lala pizzaline ino ny iny mampandroso anao a ary mamely mpaniriana anao ny asan'Andriamanitra. Miadiny any tsara fa tsy maintsy mpandresy anao, tsy maintsy mpandresy, manana finoana, manana heritsaina, tsy maintsy mahery ary tsy maintsy mandresa amin'le tia. Fa Jesosy tompo no mijery anao, iny ampiasana rehetrarehetra ny izy no mijery anao a, mahita anao a, fa tsy misy verony a zay rehetra vitanao. Tsy misy mihira misy ianareo zay hotokanana, mitsangana fotsiny a, fino ny tananao a, apetraotra amin'ny baiboly sy ny firana, atao hoe mira ho anao Jesosy io, atao hoe mira ho anao ny anjely ireo, atao hoe mira ho anao ny martyra rehetrarehetra, dorana velona, mainy akanjony a tsy mikikika mihitsy izy, niatratra amin'ny farany, zany atao martyra. Sasany tsy fana velona miaraka amin'ny akanjony, tsy nisy mikikika na ray ary fa nisaotra n'Andriamanitra. Sasany nombona tamin'ny azo fijaliana, mafy zany fa tsy nisy nikikika na ray aza. Sasany mena ny alika, ny ambody, biby masika, fa tsy nisy nitomany, tsy misy nantso vonjeo. Zany ny martyra, mpianatra ny tompo rehetra, ny apôstôly rehetrarehetra, nahita faisana dolodolo, tapando, manana finoana. Iny lalan'ino Jesosy, iny no arahanareo. Sasany mbona amin'ny azo fijaliana, sasany dorana tao anaty menaka mamay ray barika fa tsy maty. Zany ireo mihira ho anareo ireo mpaminany rehetrarehetrarehetra nahita faisana teo amin'ny fitoriana amin'ny filazantsara. Reny mihira ho anareo zanako zany, mihira ho anareo, mifikina mafy, matoky zany lalana zany nefa nalehanay a andehano andray satroboninahitra anao rehefa ratsy zay. Ny andininy faefatra zay a ianareo tokanana vao mihira hoe Jesosy mba tanjao ty mpanolo tenanao. Zay ho atanjahany ianao, mengavo mitenena mba hiteneny tompo. Zay ny maha FPVM, ny FPVM hitenena n'Andriamanitra, isehoan'Andriamanitra ary tao am-piangonana tao mba hiteneny tompo kaoka re ho tena tao zay mikambana aminao ka ny foko ho alanao a diovy ho tepolinao. Tsangantsika rehetrarehetra nareo zay tokanana kosa ny andininy voalohany faharoa ary fahatelo tsy misy mira, ianao ny hira ny an-danitra any a, mampahery anareo zanany fahalalany fanalehany zany. Ny andininy faefatra izay ianareo a vao mihira amin'izay. Miorena mafy tsara amin'ilay vatosoa, mandroso amin'ny fara mifikira mafiko. Eny tompo manambara fa ho sambatra tokoa, ka ho tsara miafara ny mpanompo maso. Eny tompo manambara fa ho sambatra tokoa, ka ho tsara miafara ny mpanompo maso.
misy fahoriana zay midona amina raisoreo fitahina zay omeny tompana fa ny lalam-pitsalina zay aleanao izao de mamelom-panirina itombony ezina lalam-pitsalina zay aleanao izao de mamelom-panirina itombony erina miadiny hady tsara ompandresihiana tontosa izay anjara eo ampelatanana Jesosy tompono mijery sy mahitany atao kote tsy mba hisy very zay rehetra vitana Jesosy tompono mijery sy mahitany atao kote tsy mba hisy very zay rehetra vitana. Pio manare Jesosy atanjao okareo tena tao Kare ivavaka isika voninahitra ny ho anao ry ray zanaka fanahy masina lay tompo ny tompo rehetra lay mpanjaka ny mpanjaka rehetra lay Andriamanitra masina indrindra lay Andriamanitra marina indrindra lay Andriamanitra tsy tompony hery tompony fahefana eto tany ka hatrany an-danitra misaotra anao zay Jesosy noho ny arahanao taminay nandritra ny fotoana teto amin'ity isan-keritaona ity efa be dia be ny vita ary betsaka ny nahitanao betsaka nanehonao ny voninahitra ary izay rehetrarehetra dia miaika fa eto ianao manatrika anay ankehitriny ko ankehitriny tonga amin'ny fotoana hitondranam-bavaka ny fanokanana izay ireo ny ray aman-dreny iraka no fidinao manokana voatendrinao hitondran'izany apanovinao azy dia makasitraka Jesosy amin'ny anaranao zoko malala no anolorana sy angatan'izany vavaka izany amen. Amin'ny anaran'i Jesosy tonga tampoka ny tenin'i Jehovah nanao hoe atry ny fony anao tsy mbola niforoniko tany ekipo no efa fantatro ary atry ny fony anao tsy mbola teraka no efa no amasinika sy notendreko mpaminany ho an'ny firenena ary kosa aho indrisy Jehovah tompo indro tsy mahay mandahateny aho fa mbola zaza fa ho Jehovah tamiko aza manao hoe mbola zaza aho
fa andeha amin'izay rehetra ny rahako anao ianao ary izay rehetra andidiko anao no ambaranao. Aza matahotra azy ianao fa momba anao amonjy ianao ao Jehova. Dia nanindrotra ny tanany Jehova ka nanindra ny vavako ary ho Jehova tamiko indro. Efa nataoko ambavanao ny teniko ary indro aho manindry anao izao andrano izao anabahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana anongotra sy anjera ary andrava sy androdana ary anorona sy amboly. Hira fatelo amby folo telo amby valopolo sy roanjato mananjara ra Jesosy. Mananjara ry Jesosy ny mpanompona zay natokanao hitondra ny ianarana no fidinao mpitory ny fitiavana ny tokinao mpamory ny vahoakana. Andraso ny ondron'Andriamanitra azy eo aminareo, mitandrina azy tsy amitery fa misihitra-po araka an'Andriamanitra, tsy amin'ny fitiavana rena maloto fa mizoto-panahy, tsy ho mpanjakazaka amin'ny anjara fifandraisana ho fianarany ondry, ary efa miseho ny lohan'ny mpiandry dia hazo ny saro-poninahitra tsy mety simba ianareo. Zao no zara vanom-poko. Zao no zara fanompoko voaterina ka ny mafitsy aokoa efako izao tsy andosy pahorina ny mpiasana fa ny azo fijaliana lovatamina. Tsy filanjavatra nefa no anaovako izany fa izaho efa nianatra tsy herina na manao ahoana na manao ahoana, malala hietry aho ary malala hitombo na aiza ary na inona dia efa nampianarina ny voky sy honona aho ary hanambe sy alahelo. Mahay ny zavatra rehetra aho amin'ilay mampahery aho. Na voky na honona ny mpanompona tsy andao ny fanompona na metrana sitraka ny fiafina ka mba tikoko zakanao ny tsy fisina ka zakakoko. Ary rehefa nisakafo izy dia ho Jesosy tamin'ny Simona Petera: Simona zanako Jaona, moa ny fitiavanao ahy mihoatra noho ny fitiavan'reto? Hoy izy taminy: eny tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: fa ano ary ny ondrikeliko. Ondray izy tamin'ny fanondroany: Simona zanako Jaona, moa tiava ianao? Dia hoy izy taminy: eny tompoko, ianao mahalala fa tianao aho. Dia hoy izy taminy: andraso ary ny ondriko. Hoy izy fanotelony: Simona zanako Jaona, moa tiava ianao? Dia nalahelo Petera, satria izy nanao intelo taminy hoe
motiava ianao ka ho izy tamin'ny tompoko ianao mahalala ny zavatra rehetra fantatrao fa ty ianao ao ho jesosy taminy fa ano ary ny ondriko lazaiko aminao marina dia marina tokoa raha mbola tanora ianao dia nisikiny ka nandeha tamin'izay tianao fa rehefa antitra kosa ianao dia anijitra ny tananao ary olo-kafa no anikinanao ka hitondranao amin'izay tsy tianao ary izany no nylazainy anambarany fomba ny fahafatesana izay ankalazany an'Andriamanitra ary rehefa voalazany izany dia ho izy tamin'ny manarahy tsy ahiko ny andany olaninako fa famozantsonoany efa niso na nisaiko na niaiko andro volako tsy mba misy olalaiko fo kio avoko fa hahazo hery ianareo amin'ny ilatsahany fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny farany tany. Amen. Nefa raha izao irery tsy mahefiza ka mangataka ny hery ho an-tanana ako feno ny fanahy ny mpanompona mba ho tena lehilahy voahosotra. Jesosy malalo zany ny teny mpanokanana hanokananao reto malalanao reto ny fidinao izay natokanao hiara-iasa aminao hanoy ny asanao izay efa natomboka ao ary dia ny fidinao ny oman'ireo ary ny etianao ny anokanana azy anosorana azy androany eto ianao Jesosy manapirofo an'izany tamin'ireo nijoro teo ka dia avy ara Jesosy ianao no hanokana an'izy ireo tsirairay ametraka le fanahy maherinao anatiny izy ireo le fanahy mahery azahoany mijoro azahoany miady azahoany maharitra hatramin'ny farany tsy atahotra na angovotra eo anatreny ny asa ny devoly rehetra izay tsy maintsy ho resena eo amin'izay rehetra rehetra Jesosy mety ho fitsapana fizaham-toetra be dia be amin'ny ele fa mba hajoro hatramin'ny farany tsy atahotra na angovotra atoky ianao ary ianao tsy andao azy ireo tokoa amin'ny andro mpiainany rehetra indrindra amin'ny asanao izay ampanaovinao azy hoe ny mandrakarivo ianao ary anatanteraka ny teninao hoe hanamarina ny teny rehetra izay lazainy vavanareo amin'ny famantarana izay momba azy ka dia ianao Jesosy ny omba elo lalana trany ary vavaka ho an'ireo mandrakariva mety ho kivikivy mety ho ketraka any amin'izay ale fa matoka fa eo mandrakariva ianao anambara amin'ny foana hoe aza matahotra eto anilanao foana miady ho anao mampandresy ianao ary tsy hamelanao irery amin'izay rehetra lenao dia mametraka azy ireo pelantananao Jesosy ka dia ianao nijery azy amin'ny alena rehetra mandritry ny andro mpiainany rehetra makasitraka Jesosy voninahitra ho anao amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona avy any Nazareta ilay lohan'ny mpiandry lohan'ny fiangonana rehetra no angatahako izany. Amen. Zaza vao ianareo zao miaramila zaza vao tezitra aminareo ny devoly fahavalo vava mihitsy atao foana ny hoe midira tiapoko Jesosy ary midira tiapoko fa maratra ny io nareo raha vao mialeto
raha tsy mitandrana misy fahavalo maro jesosy te ady aminay e faly ravoravo raha mamotraka anay zany ny any devoly roa izy sotra jesosy ny ndiny voalohany any misy fahavalo maro te aty aminay faly sy miravoravo raha mamotraka anay izay tsy manan-kery andresena azy ireo zy mpamonjy olombery Jesosy tompo ovonjy. Andohalika isika hanatrika ny asa fijaliana. Vavaka isika. Voninahitra ny ho anao Jesosy Kristy tomponay sy Andriamanitray. Lay tompony e sy ny fahefana rehetra any an-danitra sy aty an-tany. Mandohalika sy mekoaka eto anatrehanao izay satria araka ny teninao hoe tsy mba misy anarana hafa nomena anay ka azahoana famonjena ety ambany masoandro na ambany lanitra afa-tsy amin'ny anaranao irery any. Ka amin'izay rehetra ataonareo na amin'ny teny na amin'ny asa dia tsy maintsy ataonareo amin'ny anarako izany mba ho tanteraka. Ko amin'ny anaranao no andolehan'ny lohalika rehetra iankofa n'olo-masina sy n'olom-bavonjy rehetra any an-danitra sy aty an-tany. Ianao no andolehanay eto, ianao no iankofanay eto, ary ianao no ajainay sy ome amboninahitra eto ka mba raiso hoe ankasitrao izao famizam-boninahitra ho fanajana ianao zao Jesosy. Misaotra Jesosy. Androaka ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra amin'izay izay satria araka ny teninao hoe roay amin'izay ny devoly dia andositra anareo izy. Ka hiara hitsangana daholo amin'izay izay rehetrarehetra Jesosy hanangana ny tananay ary ny tananay izay mitsangana dia hosolo ny sabatra eny amin'ny tanan'ny anjely. Handravarava motipotika hitetitika mihitsy Jesosy izay rehetra asan'ny devoly asan'ny satana mbola mamatipatitra anay indrindra ty amin'izao tontolo izao araka ny fahefana efa nomenao anay hoe roainy devoly dia andositra anareo izy satria efa nomeko fahefana hanitsaka mianarana sy maingoka ianareo handresy ny fahavalo rehetra indrindra mihoatra lavitra noho izany efa nameko fahefana anareo hanampahefana amin'ny firenena hanongotra sy handrava sy handrodana sy hanjera hamotipotika mihitsy zany asan'ny devoly sy ny asan'ny satana rehetra zany ary anangana sy amboly vaovao indray. Misaotra Tompo, mihoatra lavitra noho izany ho ampiarina iara-baky teny mihitsy ny fahefana feno nomenao anay hoe izao famantarana izao no anaraka izay mino hamoaka demony amin'ny anaraka izy hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy handray mianarany izy ary na dia misotra ava mahafaty aza izy dia tsy hampaninona azy zany hametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny sitrano marary atsanganony maty diovony boka avoainy demonia efa nahazo mamaim-pona ianareo koa manomeza mamaim-pona arondre Jesosy taminy fiadanana ho anareo tahaka ny nanondranodray ihany andorahako anareo kosa ary rehefa nilaza izany izy dia nanisy fofinaina ka hoy izy taminy raiso ny fanahy masina na elokiza no avelanareo dia ho voavely izany ary naniza kosa ny tsy avelanareo dia tsy ho voavely izany fa misy afo melo azy ka mandevona ny fahavalo manodidina ary manao ny rivotra hoirany sy ny lehilahy fo mpanompony izy fa Jehovah Andriamanitra ao dia afo mandevona eny Andriamanitra saro-piaro izy koa amin'ny anarany
jesosy kristy zanak'andriamanitra velona sy marevany nazareta esy fa hiafana avy amin'ny jesosy kristy lohan'ny fiangonana lohan'ny fifoazana lohan'ny mpiandry no azahonay mandidy tsy mandrokana rery satana mivoaka miala aminay tsiraray avy mivoaka miala amin'reto mpiomana ho atokana reto mihitsy a ny fanahy maloto ny fanahy ratsy rehetra fanahy ny ambala velona rehetra fanahy ny tromba rehetra kalanoro zazavavon-drano fijangajangana diavolo ny fijangajangana diavolo ny fahavetavetana diavolo ny sigara diavolo ny paraky diavolo ny toka fa ny mpitsampy zay fady indrindra ny fanahy maloto ny fanahy ratsy rehetra mitoetra ratsy rehetra ny tsy finoana rehetrarehetra miala amin'izay didina amin'ny anaran'i jesosy miala amin'reto tompon'andriamanitra reto anareo atsipy any afarimbo rehetra fa ny andavaky ny elo tsy mahazo manarakaraka azy intsony tapana amin'ny anaran'i jesosy fokotra tanteraka miokotra hatramin'ny fakany ianareo tsy mahazo manarakaraka an'ireo intsony ny afony jehova no milatsaka kehitriny mandora anareo may daholo ianareo na iza na firy na inona karazanareo na inona toetra anareo tsy manarakaraka azy ireo intsony fa manomboka izao reo a vita divorce aminareo amin'izay ry satana tsy namanareo tsony reo fa sakaizan'i jesosy manomboka izao reo a ary vita mariazy a amin'i jesosy amin'izay misaotra jesosy misaotra indrindra tompo jesosy eo dia enao mihitsy amin'izay a no hitsodrano sy anamasina azy ireo jesosy a hatoga azy ireo amin'izay a tena ho sampana tafaray tanteraka aminao tafakambana tanteraka aminao handesy amoa amin'izay a handateraka ny asanao mba ho fifalianao izany saotra jesosy amin'ny anaranao no angatana izany mpanomponao izay rehetra ny mangataka izany ary mbola ho mpanomponao a mandraka izay saotra jesosy a saotra tompo dia ho anao ny dera ho anao ny aja ho anao ny voninahitra zay efa nao hatramin'ny taloha izany ary mbola tolotray ho anao mandrakizay saotra raha io amen tsangana ianareo eny tompo diroso amin'izay amin'ny fanokanana aritsika misy loha raisy tanana voalohany amin'izany a mpanompon'andriamanitra raha kotony indriana mbola ny aina avy amin'ny METM Ambatobe resy lahatra izy a tamin'ny fomba fiasan'ny fifoazana FPVM mangavy anao izay anatina ilay ety fantatro tsara fa ny FPVM no misy anao zao hitanao a mifany amin'ny fiangonana hafa sy ny eto hitanao no mahasamy hafa azy resy lahatra ve anao a fa ny finoana sy ny fiangonana FPVM rery any no ahafahanao miasa amin'ny mpifaliana ary ampinoana voninahitr'Andriamanitra dia hijanona amin'izay ianao FPV fa tsy mandehandeha tsony mihitsy ianao mandra-pahafatinao hiasa ho an'i Jesosy dia mandray tanana anao aho a hoy isan'ny mpiandry FPVM dia mahireza matanja dia mahareta hatramin'ny farany Randria Mampandry Fanambinatsoa Léon FLM Antanimandry Antsirabe resy lahatra koa tamin'ny fomba fiasan'ny fifoazana FPVM saotra teo niditra tamin'ny FPVM ianao nanao ny fiampianarana rehetra nanaraka izany tsapanao zao ve fa ny FPVM ihany no azahoanao miasa malalaka ary miasa mpifaliana saotra teo dia hijanona FPVM amin'izay tsy mirikadika ntsony fa ny Jesosy jerena ny asa vitany ny aza ny tena tiany izany ny mpanompo tsara aminy manaiky izany ve ianao a saotra tompoka mandray tanana anao aho a hoy isan'ny FPVM ndraika dia mahereza ary mahareta hatramin'ny farany zay eny tompoka dia hanompoka eo amin'ny fanokanana isika gropy 10 amin'ny olona 7 ka dia
ianareo iraka reherehetra malala ny groupe misy ianareo groupe voalohany atsangano tanany zay malala an'izany ny iraka groupe faharoa sotra tompo groupe fahatelo sotra tompo groupe fahaefatra sotra tompo groupe fahadimy sotra tompo groupe fahaenina sotra tompo groupe fahafito sotra tompo groupe fahavalo sotra tompo groupe fahasivy sotra ary fahafolo farany sotra tompo mahita an'izany daholo ny iraka rehetrarehetra dia mahereza solotenan'ny tompo solombavan'ny tompo mampahereza ny ira fa 5:70 avy fanahy eo fanahy masina midiny eto aminay hitaridarana dia mamonjy zany groupe zany ny iraka rehetra Avy fanahy fanahy masina midina etua minahitaridalana fadiso lalan'izay fadiso lalana kaoriza isa nadiama zinani funaira tsiku midiny ianao midina ianao ripanazavana hana sutrania zinahatiana tina tsika rehetrarehetra kosa dia anaja ny fahatongavan'i Jesosy eny hanokana ny mpanompony amin'ny fanginana ho voninahitry ny anarany
dia misaotra an'andriamanitsika fa vita dony tsy misy latsaka nanankiray zany tsangantsika rehetrarehetra misaotra an'andriamanitra saotra tehaka mafy ho an'i jesosy tsika rehetrarehetrarehetrarehetra voninahitra aneo an'andriamanitra rery any alleluia masina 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 jehova tompony maro enika voninahitra rehetra amen ataontsika izao a ny hira fa 7 amby 80 497 fanavozana mahagaga nomeny jesosy ahy fahazavan'ny fanahy tena mahafapo nomeny jesosy totsika izany hira zany fanavaozany izay mahagaga toko nomeny Jesosy ire fazavany fanahy izay mahafapo nomeny Jesosy ire atraminy zao ty endre endre atraminy zao ty endre endre ny fitebony fo kozay raha votoko onena ny tompo Jesosy fiainako be siasia talo voova mihitsy izao eniny fahotako izay nahavo voasasany koa izao atraminy zao ty endre endre atraminy zao ty endre endre ny fitebony fo kozay raha votoko onena ny tompo Jesosy ny finoko ny fanantenako tiabe ny tokiko fatratrako ny fisalasalana tialevonare ny saiko mandrososo atraminy zao ty endre endre atraminy zao ty endre endre ny fitebony fo kozay raha votoko onena ny tompo Jesosy tonga mamiraperatra fatratrery ny aloky ny faty padiary makaoantanandehibe atraminy zao ty endre endre atraminy zao ty endre endre ny fitebony fo kozay raha votoko nena ny tompo Jesosy tsy miato mizotra makany toko ny diako atraminy zao ovantany koany ilay tomposo Jesosy malalanoa atraminy zao ty endre endre atraminy zao ty endre endre ny fitebony fo kozay raha votoko nena ny tompo Jesosy manafatrafatranareo a ny apôstôly Petera izay efa nielolalana atsika any an-danitra any atombotra ozy ny fiafaran'ny zavatra rehetra tsy maintsy isy zany tsy maintsy farana zao tontolo zao a
ho tsaraintsika rehetrarehetrarehetra. Endre tsara, endre tsara izay nampianarana anareo tadidio dia ampiaro mahonoina tena amin'ny fivavahana. Vavaka foana raha vao kely vavaka nareo a maharatra ny devoly ary mihoatra ny zavatra rehetra osy a mifankatiava tsara ary oka samy fanompo amin'ny fanomezam-pahasoavana izay nomeny anareo. Tadadio zany manana ny fanomezam-pahasoavana nareo, fanaja fanompo fanaiky amin'izany rehetrarehetrarehetra zany. Soary anao fenianana amin'izay ianareo eo anatrehan'Andriamanitra zay tsy sa aza manangatanana, rehefa sa dia misahatra amin'ny farany ho mpandresy ianareo. Hoy ny apôstôly Petera, fa ampy izay ny andro nanaovana ny fanaony jentilisa dia manangatana ny rehetrarehetra ianareo hoe ampy izay ndavary. Hoy ny apôstôly Petera, fa ampy izay ny andro lasa ho nanaovana ny fanaony jentilisa tamin'ny nandehanana tamin'ny fijejojejona sy ny fanirian-dratsy sy ny fimamona ary fisotrotoka indrindra fa ny fanompotsamby izay fady indrindra. Sotra topitehaka ho an'ny tompontsika amin'izany rehetrarehetrarehetra. Zany ny fifaliana ny an-tanitrany izay mibebaka rehetrarehetrarehetra ozy zany no mpandresy ary ho in'Andriamanitra ny fivavahany. Ny ravatelo amby 700 vitsy zany fandresena. Alleluia. Jesosy Kristy Tompo no obianay ary azonay ny famonjena. Vita izao fandresena vita, vita izao fandresena Jesosy ilay nobena. Halleluja, halleluja, halleluja. Azonay ny famonjena, verinay tery etena. Vita izao fandresena vita, vita izao fandresena Jesosy ilay nobena. Halleluja, halleluja, halleluja. Azonay ny famonjena, verinay tery etena. Betlehema niandohana Kalvary, niafara nafasana tsy nahata natorotoro teo ilay menarana. Betlehema niandohana Kalvary, niafara nafasana tsy nahata natorotoro teo ilay menarana. Ka izao dia arabaina lay mpanjakana iatsaina, ka nazovy mitaraina. Misy vonjy azomainao Halleluja, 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 halleluja. Ka izao dia arabaina lay mpanjakana iatsaina, ka nazovy mitaraina. Misy vonjy azomainao Halleluja, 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 halleluja.
Betlehema, niandohana Kalvari, niafarana fasana, tsy nahatana torotoro teo lay menarana. Betlehema, niandohana Kalvari, niafarana fasana, tsy nahatana torotoro teo lay menarana. Sarobidy aneny rano ny fitiavany tsira, anetsilany ny fatoranay vahanyo ka obinareo ritany. O sarobidy aneny rano ny fitiavany tsilany, ny fatoranay vahanyo ka obinareo ritany. Betlehema, niandohana Kalvari, niafarana fasana, tsy nahatana torotoro teo lay menarana. Betlehema, niandohana Kalvari, niafarana fasana, tsy nahatana torotoro teo lay menarana. Resany Jesosy nany fasana torotoro teo lay menarana. Aza matahotra ntsona minofotsiny ihany. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery ihany. Halleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro. Jesosy ry Ava nananafatra atsika. FPVM rehetra hatramin'ny taona maro dia maro. Tady dio zao teniko izao izy. Fony zatony mbola teny aminareo. Raha misy ozy mpanota ray monjy amin'ny bebaka, ray misy fifaliana lehibe any an-danitra any. Lehibe amin'Andriamanitra ane zany fa tsy lehibe amintsika. Lehibe amin'Andriamanitra. Totorevitra daholo ihany miaraka amin'ny Jesosy. Ny anjely rehetra, miaramila ny rehetra, ny olo-masina rehetra mahazo no an-tsainy zany. Fifaliana be any mba hatsarovo ozy zany teniko zany. Mangataka ozy ray minitra anginanareo, atazananareo aneritreritra hoe tena mifaly eo an-danitra ao manana anareo. Angina ray minitra sika. Tazanay ny eritreritra Jesosy zany fifalinao. Totorepitra any an-danitra miaraka amin'ny olo-masina rehetrarehetra. Ny elo lalana anay. Sambatra izy. Nanompo anao tamin'ny fijaliana, tamin'ny fahoriana. Fa mijinja le tena fifaliana mandrakizay miaraka aminao. Tombon-dalana ny azy Jesosy izay rehetrarehetra sao anay. Mba tsy hisy verina dia ray aza fa mba tokany aminao daholo izay satria nifidy anay ianao nanomboka androan'ny ray. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy.
voninahitra neo an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro. Endrika ny voninahiny tany rehetra. Tanteraka tokony izany. Masina. Petraka isika dia miomana amin'izay any amin'ny fanatazana ny fanatitra saotra tompoko. Misaotra an'Andriamanitra lehibetsika riavana fa tanteraka tsaka ny siandavany araka ny dritsika teo ny fanosorana andreto mpiandry andiany olombo avonjy reto sy tsika rehetra andiany olombo avonjy izay tonga teto. Ny rakitra androany dia no tsara inona efatra misesy ary araka ny fomba fanao amin'ny toby dia mandeha tsirairay ny mandeha aloha ny rakitra ray dia vita dia aterneto, mandeha ny rakitra faharoa dia vita dia aterneto, mandeha ny rakitra fahatelo dia vita dia aterneto, mandeha ny rakitra fahaefatra dia vita dia aterneto. Noho izany atokopira efatra no voatendry atokopira roa no mitendry voatendry amin'izany dia ny afafi FPVM fanavozana Bejofo, ny FPVM mandainy fifaliana ary ny antsan'ny fanavotana FPVM manandrina. Miakatra izany nareo dia mihira eo nareo mandrapatabitry ny hira voalohany. Mandrapatonga ny rakitra vita ny rakitra ray dia vita ny anjara ny hira ny ray, miditra ny ray ny fandroany vita ny rakitra fandroany vita ny anjara hatrany hatramin'ny fahaefatra. Ny rakitra voalohany dia hoentina manatanteraka ny fampandianan-draharaha rehetra amin'ny fiangonana FPVM. Ny rakitra faharoa dia rakitra atolotritsika ho amin'ny toby fifaliana toby masina dadan'Andrianatoandro eto Andaingo amin'izao zavatra fanokanana sy ny sisa rehetra zao BDP. Ny rakitra fahatelo dia atolotritsika ho an'ny ray aman-dreny hiraka rehetra samihafa izay tonga manerana ny nosy eto amin'ity toerany ity ary ny rakitra fahaefatra farany izay tsy nikely indrindra dia ny rakitra fanao isan-keritaona omena ny dadan'Andrianatoandro Jean Josefa amin'ny fanatrehany antsika sy ny fiarahany mitondra-bavaka amintsika. Ka dia izay zany no programmatsika dia efa alamino any am-positsika any fa lavalava ihany izay efatra misesy izay. Dia melotsika mandrapavoniny ny asa ny mpihira dia ranomaina izay tena mateza andininy voalohany ihany ny ataontsika ao amin'ny firana fifoazana efa voninareo efa regleo ny micro sy ny sisa rehetra dia efa ny diakona efa ainganareo fa nao zao mbola tsy hitako tonga aty foana hatramin'izao ny hira efa ndeha ranomaina izay tena mateza melohan'ny fomanany reto olona reto. Ranonaina izay tena mateza ao atampony Kalvary, sarodalana sady mideza nefa kosa tsy lavitra. Ranonaina tsara loatra mora azo ny maniry azy tsy mba eto fa ny akoatra zay tafiditra dia tetika tokoa. Ranonaina tsara loatra mora azo ny maniry azy tsy mba eto fa ny akoatra zay tafiditra dia tetika tokoa. FPVM fahavoazana Bejofo afafi Wanamande sawa suna izaweti
tiana meteziana iverina indra iza oesany le olombaova valotao tsy sitrany manerana mitenany nataony sorona mirarino nafolofa melanana kambaelke ifitiavany meteziana iverina indra iza oisany re olombaova sarumifa vofetranyandrona wety akakikyo diampody nana madivile tikalay masoa drona kameleke olombaova anotao tsy sitrany nanerana mitenary nataony sorona iranino nafolofa melanana nambaeke ifitiavany tikyale masoa drona kamaneke olombaova ratsapana mofatsy mendrika ianao nohonio tamarizay natao jesosiale ka tena tiana toko omiova olombaova anotao tsy sitrany manerana mitenany natany sorona mirarino nafolofa melanana kambaeke ifitiavany jesosiane ka tena tiana toko omiova olombaova misaotra tompoko mandra-pandrosony sampana manaraka dia ovakina amintsika ireto rakim-pisaorana sy voady masina ireto misaotra amin'ny fitiavana sy ny famindram-po anay sy ny fianakaviako ny ankohonako mizotra somatsara ny misokatra somatsara ny magasin fivarotana alu sy vitre mba omeko client avy any aminao fa zanakao sy ny asan'ny tananao apetraka eo ampelantananao ny licence ny Emile 60 000 ariary ho any dada RGJ misaotra Jesosy
ny voninahitra ny ho an'andriamanitra irery any misaotra jesosy amin'ny soa rehetra izay ataonao amin'ny fiainanay apetraka fenao ampelantananao an-trany ny mombanay rehetra omeo fahendrenany ankizy ary dia mbola apetraka aminao an-trany ny famitanany trano satria efa natsangana tamin'ny anaranao zany ankinina aminao ny asa fivelomana mba ho lavorary izay kasainay dia anokafo sehatra vaovao sady mahomby ihany koa jesosy avola 500 000 ariary ho an'ny doby andaingo 100 000 ariary ho an'ny dadato Maurice total 600 000 ariary miaramba ny dada sy ny vahoaka rehetra tonga eto amin'ny doby andaingo fifaliana ny fitahian jesosy eny ho amintsika rehetra ho marika ny fifaliana vahoaka tonga ty amin'ny toby dia ety mba misy tsodrano solom-boankazo kely ho an'ny dada avy aminay tonga aty amin'ny toby avy amin'ny FPVM Mandrondra Mahasoa tanà mangataka vavaka mba ahazo tany tahian jesosy daholo 40 000 ariary ho an'ny fiangonana FPVM Bembary 30 000 ariary rakim-pisaorana noho ny fahasoavana nomeny jesosy anay menakavy sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka ny lalan'i Jehovah sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelona ka mitady azy amin'ny fo rehetra amen Salame 119 1-2 manolotra vola 30 000 ariary izay mitsinjara toy izao toby fifaliana 15 000 ariary fananganana ny fiangonana FPVM fifaliana 15 000 ariary mangataka vavaka ho an'ny ankohonana ny asa ny fahasalamana mba ho voatahiry eo amin'ny jesosy ny fiainanay menakavy misaotra jesosy avy amin'ny fiangonana FPVM Bembary le voady fa ho an'ny toby fifaliana ny 15 000 ariary dia ho fananganana ny fiangonana FPVM fifaliana ny 15 000 ariary misaotra anao zay tompo no nangataka zazalahy teto amin'ny toby ty mahatsiaro dia mitondra ny fanatim-pisaorana 16e anniversaire ny iadidrady omenao fahendrena sy fahatsilotsisaina ho azy ny fanoizana ny fahamarinany NCA any Dubai vola 50 000 ariary ho an'ny toby andaingo efa ny fanatitra faharoa zao no mandeha tsy misy soratra 50 000 ariary misaotra anao jesosy fa namaly vavaka ianao raha nangataka zaza vehivavy taminao dia indry fanomenao ka nefa nivoadiko aminao ary mangataka koa mba ho lasa mpampianatra mpiasa mpanjakana ka mangataka vavaka mba hatateraka an'izany misaotra jesosy manolotra vola 10 000 ariary ho an'ny dada RGG amen dia raina mandrakizay jesosy ampahafolo-karena 40 000 ariary omena ny tombo masina andaingo fifaliana ho an'ny sampana fifoazana amen rakim-pisaorana vola 5 000 ariary Salame 43 4b atolotra ny toby andaingo fafolo-karena malaky 310 entonareo ny fafolo-karena rehetra ho ao amin'ny trano firaketako mba hasikanina ao an-tranoko ary izao toetra amin'izany hoy Jehovah tompony maro raha tsy hovoako ny varavaralanitra ho anareo ka ampidinako fitahiana manana ambiampy ho anareo indry jesosy ny ampahafolo ny atolotra eo anao eto amin'ny toby fifaliana andaingo vola 215 000 ariary mangataka vavaka mba ho vita ny trano sy ho vita ny mariazy janako misaotra jesosy amen mihira alefa soarany aloha ny sampana avy eto amin'ny FPVM fifaliana andaingo no mihira izao dia aorinan'izay toizana indray ny famakina ny voady
Misaotra tompoko toizana ny famakina ny voady masina Jesosy io misaotra anao fa tonga soma tsara indray eto amin'ny tompo masina andaingo ka nefa ny voady izay nataoko teo anatrehanao aho satria nomenao azy izay rehetra nangatahako taminao
ka indro misy vola 20 000 ariary ho an'ny pastera dada mangataka vavaka mba ho tonga eto indray amin'ny heritaona toy izao, misaotra Jesosy, amen. Raky mpisaorana misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao, nanomezanao a fiara vaovao sy trano. Indro a manolotra vola 200 000 ariary roa hetsy ariary ho an'ny dada Randrenatoandro Jean Joseph. Raky mpisaorana 10 000 ariary. Filipianina 4-6 misaotra Jesosy feno 20 taona teto amin'ny tombo fifaliana promotion Voromailala 2008. Jesosy eo misaotra nanome faharetana, nanome fitsapana, nanome ny tany mpiangonana. Jesosy mangataka fahendrena hitondrana ny fiangonana. Io ny fananganana Jesosy, ianao no anampy. Raky mpisaorana 10 000 ariary ho an'ny dada RGJ, mangataka vavaka dada ny amin'ny fananganana mahareta ary promotion Olombovonjy. Raky mpisaorana Isaia 25:1-2. Jehova Andriamanitra ianao, anandratra anao sy hiderany anaranao fa efa nanao zava-mahagaga ianao dia zavatra efa voakasatra amin'ny ela. Jesosy eo misaotra anao fa tonga eto andaingo indray, koa amin'izao tsingeritaona no nanokananao io mpiandry dia misaotra anao Misaotra koa Jesosy tamin'ny nanafahanao tamin'ireny ady mafy ireny. Misaotra Jesosy tamin'ny namalinao vavaka, nanomezanao zanaka. Koa indro Jesosy misy vola 10 000 ariary ho fisaorana anao, voninahitra ho an'i Jesosy dia ho anao ireriany. Amen. Andriamanitra mahery ianao, mahery mpamindra fo mamindra fo aminay Tompo, misaotra sy mideranao zahay, mangataka mba ho tanteraka soamatsara Jesosy, mba mangataka mba ho teraka soamatsara Jesosy, mba mangataka koa mba ho lafo soamatsara ny fiara izay azo ho vita koa ny trosa, manolotra vola 20 000 ariary, 10 000 ariary ho andada RGJ, 10 000 ariary ho an'ny Toby Andaingo. Mangataka le mpihira tsangasanga fa mahafinaritra be ny feoany, tsara Jesosy, indro vola 2 000 ariary ho azy. Misaotra Jesosy, averina le hira omalo na hafa tao anaty voady izay nataony dia nanolotra 2 000 ariary izy. Misaotra Jesosy fa tonga soamatsara eto amin'ny tombo fifalianao, tsy takatry ny saiko ny fomba nitondranao hitady anao no antony natongavako, hiatrika fitsarana momba ny fizaram-pananana lova izany. Eto ambavaka fa misy prêt-à-pot mibody sy mamihina sady fetsy, miasa amiko ianao Jesosy, indro 2 000 ariary ho an'ny Toby. Voady masina, misaorany Jehovah ary fanahiko, ary izay rehetra atao anatiko misaorany anarany masina. Amen. Indro izao Jesosy manefa ny voadiko aminao no ny valimbavaka. Afaka mandeha ny fanatitra fatelo no mandeha zao. Indro izao Jesosy manefa ny voadiko aminao no ny valimbavaka izay natao teo amin'ny fiainanay. Nomenao amin'ny fifaliana kely izahay rehefa nangataka taminao. Misaotra betsaka indrindra Jesosy, mangataka vavaka amin'ny fiainam-panahy, fahasalamana, tokantrano ary ho an'ny zazakely, ny voninahitra dia ho anao reriany. Misaotra Jesosy. Amen. Vola 4 000 ariary. Afaka manatanteraka ny anjara hira indray aloha ny sampana avy any amin'ny FPVM Manandrina, antsan'ny fanavotana avy any amin'ny FPVM Manandrina. Unyambula zaza nuna pianarina, afantatra anao ry tompo mpamonjy marina, ireo afatrafatra sy ireo anatranatra, nomena mba hananako fiadanana. Nefindry sy fanararako antany, tsy nanaiky fa ho faty ireo zay tsy mino izany, ka
niazakazaka nefa hoany andavaka adino faratseo ianao de tsy sambatra ankehitriny rayo mahavela iza ny eloko efa nanuka tamina ka de mifona tsotriza ny fiainako dianeniko avoko reo fomba ratsiko tsy atako manindro sangimbano meno talenta kely teny hevitra fa afaka ny andeha irery kanjovao ny atomboka defa indro-potraka soiany teo ianao ny antsay antoraka ankehitriny rayo mahavela iza ny eloko efa nanotaka amina ka de mifona tsotriza ny fiainako dianeniko avoko reo fomba ratsiko tsy atako manindro ankehitriny rayo mahavela iza ny eloko efa nanotaka amina ka de mifona tsotriza ny fiainako dianeniko avoko reo fomba ratsiko tsy atako manindro aminao vatolotry tipo misaotra tompoko midera sy mankalaza ary manome voninahitra ny anaranao masina jehovah ray misaotra jesosy fa tonga teto amin'ny tompo masinao misaotra jesosy fa feny folo taona ny mariazy sy nanokananao mpiandry apetraka fenao ampelantananao ny fiainanay dimy mianaka taio amin'izay rehetra tao jesosy mangataka aminao mba ho tafiditra amin'ny lista miasa any amin'ny enao jesosy iaino anay amin'ny ratsy rehetra vola 10,000 ariary ho an'ny tompo masina 10,000 ariary ho an'ny tompo masina raky mpisaorana 100,000 franc misaotra jesosy ny amin'ny fiara izay nomenao anay mifiona tompo raha zao vao manolotra izany 20,000 ariary misaorany jehovah ary fanahako ary izay rehetra tao anatiko misaorany anaran'ny masina salamy 103 mangataka ny mba avita trano vola 60,000 ariary ny 30,000 ariary ho an'ny dada RCJ 30,000 ariary ho an'ny toby raky mpisaorana misaotra anao jesosy tamin'ny fitahina sy fanambinana ary fahasalamana ho anay efa mianaka hatramin'izay ka hatramin'izao ka tonga eto amin'ity tompo masina ity indray zahay koa intiny ampahany kely tamin'izay nomenao anay mba ho raky mpisaorana ka ny 10,000 ariary ho an'ny dada randrena toandro 40,000 ariary ho an'ny fanorenana fiangonana FPVM Ambalavero misaotra jesosy 45,000 ariary nofy efa lasany amin'ny dada
45 000 ariary tsy misy soratra. Jesosy misaotra anao indray izahay no nyvalimbavaka nangatahanay teto amin'ny tompomasinao ka manolotra ny voady anao zahay 20 000 ariary ho fanitarana ny tompy. Rakim-pisaorana misaotra Jesosy malalo, misaotra Jesosy malalo, misaotra Jesosy malalo. Tianao loatra ianao Jesosy io, misaotra ny amin'ny valimbavaka, misaotra Jesosy malalo, misaotra Jesosy malalo, misaotra Jesosy malalo. Vola 100 000 ariary, 50 000 ariary ho an'ny dada, 50 000 ariary ho an'ny tompomasina. Bisou be Jesosy. 100 000 ariary tsy misy soratra. Misaotra ny Jesosy Kristy tompo sy mpanjaka koa fa nahatratra ny fahaefatra mbiny 10 taona nanokanana ho iraka teto an-daingo tamin'ny taona 2012 ka misaotra tompoko manatitra vola 50 000 francs ho an'ny toby Salamo 103:1. Fanatitra fahaefatra zao no mandeha any amintsika any. Misaotra Jesosy io fa mamaly vavaka ianao, iny misy rakim-pisaorana kely ho an'ny dada RGJ mangataka vavaka aefa be amin'ny asa fanompona. Misaotra Jesosy malala. Amen. Vola 20 000 ariary. Inona no avaliko an' Jehova no nysorehetra nataony tamiko. Misaotra Jesosy fa novalianao ny vavako teto amin'ity toerana ity heritaona tahaka izao ka voafefy soamantsara ny tanitsika ary nositrananao ihany koa ny vadiko na dia tao anaty aretina mafy aza koa indry vola kely hanaovana ny asanao eto amin'ny toby ary mangataka vavaka mba hanokatra lalana Jesosy ny amin'ny asa mpivelomana fa somary miraikidraikitra sy ny fiainan'ny ankizy. Vola 4 000 ariary ho an'ny toby ira feno fiderananao. Fa moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'i Jehova va? Genesis 18:14a. Anefa nivoadiko aminao a Jesosy io tamin'ny nandevonanao ny heriny sy ny valimbavaka rehetra izay nomenao ka iny misy vola 10 000 ariary izay efa nanaovako voady taminao dia mangataka vavaka misaotra Jesosy. Amen. Tsy misy soratra 10 000 ariary. Ho an'ny data 200 000 francs. Fanokanana toby an-daingo 300 000 francs. Misaotra mpamonjy total 500 000 francs. Dia raina mandrakizay Jesosy ampafolo-karena 20 000 ariary ho an'ny data RGJ. Voninahitra ho an'i Jesosy reriary. Misaotra Jesosy fa tonga soamantsara eto amin'ny tombo fifaliana izahay. Misaotra fa namaly vavaka ianao ary tsy manadino ny mpitondra tena manamarina ny teninao hoe omen'Andriamanitra anao ane izay iriny fonao. Eny na tsy nangatahanao aza. Vola 20 000 ariary. Ny 10 000 ariary ho an'ny dada RGJ ary ny 10 000 ariary anaovana ny tempoly an-daingo. Mangataka fahendrena mandrakariva ary mba ho vita ny famondrana ny tany ary andresiny ao amin'ny tribunal. Misaotra Jesosy. Mino fa tsy ho ela ny valimbavaka vavaka nitarainako teo atendrombohitra ao masina. Amen. Sampana manaraka indray manatateraka ny anjara hira. Sampana vaiza moa atsangasanga. Isa Milaminy zao tompo pamanananao e, sambatra zao tompo pamideranao e. Milaminy zao tompo pamanananao e, sambatra zao tompo pamideranao e. Milaminy zao tompo famanananao e,
sambatra za tompo fa mideranao e milaminy za tompo fa manananao e sambatra za tompo fa mideranao e Fatsenorala natao hoe mivavake mbola tsainao mihitsy la izy fa za miresake andao hiaraka minay ao ianao no mahita zao fa tsara ny fiainanao raha za ianao mandray azy amizao Fatsenorala natao hoe mivavake mbola tsy hainao mihitsy raha izy fa za miresake andao hiaraka aminay ao ianao mahita azy eo fa tsara ny fiainanay raha za ianao mandray azy amizao e mivavaka be hony zay nefa ravo mangalokanahy e zay lazaina fa miafiafy nefa misy fotoana maro matsatso mivavaka be hony zay nefa ravo tsy mangalokanahy e zay lazaina fa miafiafy nefa misy fotoana maro matsatso tsy nikibonay no andramanitray indraindray zay marary de misy fotoana tsy minambary indraindray zay voky misy fotoana kosa no anay nisy an'izany tao am jesosy tsy hoe isan'andro akory de sosy tsy nikibonay no andramanitray indraindray zay marary de misy fotoana tsy minambary indraindray zay voky misy fotoana kosa no anay misy an'izany tao am jesosy tsy hoe isan'andro akory de sosy mivavaka be hony zay nefa ravo mangalokanahy e zay lazaina fa miafiafy nefa misy fotoana maro matsatso mivavaka be hony zay nefa ravo tsy mangalokanahy e zay lazaina fa miafiafy nefa misy fotoana maro matsatso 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 misy fotoana maro matsatso
misy fotoana maro matsatso misy fotoana maro matsatso misy fotoana maro matsatso misy fotoana maro matsatso misy fotoana maro matsatso misy fotoana maro matsatso misaotra tokoa voady farany anankitelo misaotra jesosy fa nomenao famondroa zao a felo enina ambiroapolo taona androany 9 2026 dia arabaina manokana ianao mangataka vavaka mba ho salama tsara amen vola roa arivo ariary ho an'ny toby andraingo makasitraka indrindra jesosy noho ny famondram-ponao tamiko vola 20 000 ariary ho an'ny toby ary farany a ho an'ilay nandefan'ny nofia dia efa any amin'ny dadany a vola 10,000 ariary ary mitsangantsika hanolotra ny rakitra tiatsika jesosy a fitiavana mandrakizay tokoa ny fitiavatsika ataontsika mifo zany a atao vomafy ataontsika mafy ho voninahitra Andriamanitra. Fitiavana mandraky izay toko no nitiavana ho ary raitsito tsy namalia araka ny otako be fiantrana osy mpamindrafo tompo lehibe sy manan-kery anao nefa de nilao zanao nilapanao tsy anteriry fahatena sitrapo no nilanjanaoko nizikako tiako mamiko ianao Jehovah o sambatra tetikao fa manana anao andriko tokiko ianao no mpiandriay zaho ty satria anao tia talo tiako mamiko ianao Jehovah o sambatra tetikao fa manana anao andriko tokiko ianao no mpiandriay zaho ty satria anao tia talo zaho ty satria anao tia talo zaho ty satria anao tia talo eka mampivampitontsika vavaka isika vavakatsika to Jesosy eo faly ery mifonay manao an'izany tonkiram-panahy zany Jesosy tena faly ary misaotra anao noho ny amin'izao fanatitra zao fanatitra tena tsara indrindra Jesosy a dia ilay fonay hoentinay midera sy manome voninahitra anao teto kanefa kosa Jesosy a amasin'ny ireo fanatitrareo a mba hanatanterahana ny asanao rehetrarehetra eto ankehitriny raha Jesosy malalo dia fantatrao fa tsy tanteraka tokoa na dia na inona misy tsy tanteraka eo amin'izany fanatitra zany
dia noho ny amin'ny fanatitry ny mihotanay tsirairay jesosy a dia ny fona indrindrandrindra mba akasitrao mba masinao fanatitra velona tena masina akasitrahanao azany jesosy a mba hatonga ny fahatezeranao nononao aminay tsirairay avy a dia ho fitiavana mandrakizay toko ny tiavanao anday a zany nampaharetanao ny famindraponao aminay ary mba hiderahanay sy isaorana anao intelo manao hoe misaotra jesosy misaotra jesosy misaotra jesosy amen. Eny tompoko dia tonga amin'ny fotoana fandraisana fitenenana isika efa mandroso dia mandroso ny fotoana dia alamintsika ohatran'izao raha mba azo atao a raha misy solotena ny fitondrana fanjakana eo a dia fantamina ianareo dia ndray aminareo a mandray fitenenana ary ny solotena ny fiangonana rehetra ambara tonga ny rehetra sy itsika dia tonga dia hidada ihany no mandray fitenenana dia manao ny fisaorana akapobeny a dia mamarana ny fotoanantsika isika misaotra tompoko. Raha misy solotena ny fitondrana eto zany na zao na inona tonga eo a dia sy tonga eto a dia zay mba mandray fitenenana misy ve zay io izy ya ny voalohanteny a dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra manarak'izay a dia misaotra anazy isika noho ny nanomezany antsika tombonandro a fahavelomana natratrarantsika efa nanomboka hatrany amin'ny alarobia ka ny farana amin'ny andro alahady ity a izay mbola anomezantsika hatrany a voninahitra an'Andriamanitra. Manarak'izay dia tsy hainay a ny tsy saotra any fiangonana FPVM eto Andaingo. Raha ny fiangonana na eto Madagasikara zany a indrindra eto amin'ity FPVM Andaingo ity a dia faly tokoa izahay ao amin'ny fitondrana amin'ny fiadidinana commune fa mitombo hatrany ny mpiara-miasa amin'ny Jesosy Kristy noho izao ezaka ataonareo ato amin'ny FPVM zao. Ny asan'ny fiangonana dia mifameno amin'ny an'ny fanjakana fa rehefa voataiza ara-panahy ny vahoaka dia milamina ny firenena satria zay ny ten'Andriamanitra hoe sambatra ny firenena izay manana Jehova ho Andriamanina. Ka eto zany zay ao anareo mpitandrina ao amin'ny FPVM dia faly izay ao amin'ny fiadidinana commune noho izao ezaka ataonareo isa taona izao izay tsy mitsahatra mampitombo isa ireo mpiasa miara-miasa amin'ny Jesosy Kristy dia ny mpiandry izany. Dia eto ny tenanay avy amin'ny fiadidinana commune zany dia miara abanareo mpiara-miasa amin'ny Jesosy Kristy zay promotion olom-bovonjy. Tena olom-bovonjy anareo naranay fizotrany fanokanana anay teo. Tsy anareo rery ny olom-bovonjy fa ny olona zay miray fiangonana aminareo miray firenena aminareo dia ho vonjenareo satria maro ny marary tsy eto amin'ity firenentsika ity rery
fa maneran-tany dia ianareo zao a natsony jesosy ianareo a anasitrana marary a eto amin'ny tiantaingo tya no ny antsona anareo a dia ny tenay a ao amin'ny commune zany a maefa be amin'ny asan'ny tompo dia ho anareo zay avy lavitra dia efa mitsodrano anareo sady izahay a ho tafaverina somatsara any amin'izay misy anareo tsirairay avy a dia samby a mba hitondra ny Jesosy Kristy mody a any atokantranotsika avy a isika rehetra. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Eny tompoko misaotra ny adjoint maire eto aminay a nanao a zay fitenenina sy fampahirezana antsika rehetra zao. Amin'ny ray aman-dren'ny Toby any tenenako a tsy lava. Misaotra anareo tonga teto Toby. Ny teny faneva nentina teto teny hoe mankanisa amin'ny loharano ianareo zay mangetaeta. Tanteraka zany, tanteraka daholo ny programma teto hatramin'ny alarobia, tsisy tomika zany a. Nandray anareo mpifaliana ny tombo fifaliana. Ary tsy nisy zay tsy natory tany amin'ny trano anareo, tsy vitsitsika ireo, ary miazakazaka atsiro ny mpandamina tsy dia hoe zarery miazakazaka fa isaorana be dehibe ny ao anatin'ny mpiray leo volana andaingo a zay miara-miasa be dehibe amin'ny andaingo. Zanaka andaingo daholo a ireo mpiray leo volana rehetra ireo. Dia isaorana itsika ato anatin'ny mpiray leo volana mahavita mandray an'izao fionam-be amin'ny toby lehibe eto andaingo zao. Faharoa dia misaotra koa amin'ireo zay nanome zavatra ny toby mbola misy tena hiteny ngambany kosa eo fa hiteny fotsiny aho hoe ny vovonan'ny promotion dia nanome zavatra aleo izy mba hiteny kely kosa. Dia misy le olona zay tsy hiteny dia ny promotion mpanafaka dia nanome fanatazan-drakitra 20. Misy rahavavy anankiray tsy nanao nanarana nanome veram-pandraisana 20 ihany koa. Dia misaotra antsika rehetra tamin'ny fahadiovana ny ezakitsika ho madio dia ezaka koa zay anao zay mety. Toby fifaliana dia tsotra ihany. Isa-taona ianareo dia mahita zava-baovao. Amin'ny herintaona raha sitrapon'ny tompo dia ahita zava-baovao ihany tsika fa Jesosy miasa. Mafaly anay eto dia tsotra miara-miaina amin'ny Jesosy mandrakarivo zay eto. Mandalo ianareo fa izay no mipetraka. Saotra Jesosy. Manovitsika zay eto indraindray tsy manana fotoana hanovozana intsony fa sady miasa dia miasa foana fa omeny Jesosy moramora ihany zay eto dia misaotra azy. Misaotra ny dada zay manome fampahirezana mandrakariva amin'ny fanaovana an'izao fa tsy mora ny izy eo tsy mora ny manao ny zavatra tompoko. Ary dia apetraka aminareo rehetra izany mino fa raha samy salamitsika ka velinaina dia mbola iona eto indray ho avy telo enina zao angambany raha ny fijoroana vavolombelona teo. Miomana amin'izany zahay ary fatiantoka marina ny tsy hahatongavantsika eto satria raha itsika FPVM ny tsy tonga amin'ny toby lehibe FPVM dia tsy hitako tsony izay ma-FPVM atsika. Ka dia apetrako mihitsy zany ho afatra mba azahoantsika manovo mandrakariva ny zavatra amin'izany toby lehibe zany. Ezaka izahay tarihinay mivady mba ho masina mandrakariva ny toby ary kajiana ihary tahaka ny andrak'Andriamaso ny zavatra ampiasain'i Jesosy aminay. Izay angambany azoko lazaina dia misaotra antsika rehetra. Andeha ianareo dia tsofina rano sahady mba tsotratra ny embouteillage be dehibe satria mbola hiasa rapitsa ka dia mba alalaka ny lalana fa tsy tahaka ny natongavana dia ho tonga soa any. Ka dia tonga dia omena andreto promotion vaovao reto aloha fitenenana dia mba efa miandry eo le promotion nanome andreto zavatra reto
misy azo vakina raha teneninareo moa hoe de efa teneo ny dadatomorosy de vakiko avy atrany a de misaotra koa de efa mety koa zay de misaotra be dehibe koa aloha dimymena-da ny iraka ary engany mba samy havitany asany daholo izy dimymena-da amin'izany olom-baovao anazy zany de amenanareo aloha ny fitenenana raha eo ny solo tena amin'ny promotion manolotra nyreto dia tonga avy eto de omeko anareo a ny taratasy a zay miisan'ireo zavatra rehetra zay nomen'ireo a manomboka hatretro zany a dia tsy manafatra ino ty izy kapoka sy plateau ny toby fifaliana fa manana ny plateau manokana nomen'ny promotion ary za de midera amin'ny promotion a satria na de mbola tsy ampy azy ireo de tokony isy zany a any amin'ny 10 plateau fa ireo tonga ireo a 430 raha tsy diso aho a dia tsy hitondra tsontsika fa mahaleo tena tanteraka ny eo de ireo daholo misy zavatra miaraka aminy ao ve zany le promotion miakatra kely ianareo menanareo ny fitenenana misaotra tompoko tsy hiala-tsintsony angamba satria raha ny teny fanevanay dia hoe zay mandeha tsisitsiny a no voavonjy ka noho izany a tsy manako alany zay a ary nareo koa tsy manakany sorana manaraka izany a ny voalohan-teninay dia sady miarahaba no misaotra satria raha misy manome zavatsoanao kinga miteny hoe mangataka ny promotion olombavonjy mba hitsangana daholo tsika ary tompoko voalohan-teny a dia misaotra lehibe dia lehibe an'Andriamanitra fa totosany fotoana teto androany izy ny tompony fotoana ary izy ny tompony fandarana indrindra ny ositra izay nampitafinanay androany a dia misaotra lehibe a misaotra Jesosy misaotra Jesosy a misaotra Jesosy faharoa manarakaraka izany a dia fisaorana lehibe ny atolotra ny ray aman-dreny a dada Randrenatoandro zay nahatoy izao anay verina foana moa eto hoe zanaky ny fifoazana eny indreo tokoa zahay dada voarainay daholy ny afatra sy ny anatra rehetrarehetra dada zay nataonao taminay a tsy ataonay raraka an-tany ireny a fa hoentinay miady manana totosany iraka zay nanirahana anay ka ny anteninay a engany Jesosy anolotra fa ela velona anao dada fa mbola tena ilainay tokoa ianao a mbola be koa ireo mbola mila anao na tsy zay ary ilainy FPVM maneran-tany rehetra ianao dada ka dia misaotra betsaka manaraka izany a marika hita maso fanomezana avaty aminay a promotion olombovonjy andaingo a atolotra ny fofeny fifaliana mba memery feny fifaliana tsika ry promotion manaraka izany a dia isoranay lehibe tokoa ireto iraka lehibe na totosa ny fanokanana androany na nome ny ositra ny rahan'i Jesosy a nanao zany iraka izany a makasitraka makatelina tompoko a mahefabe a amin'ny asan'ny tompo manaraka izany a misy fanomezana kely vokatry ny fofenao afaliana atolotray a promotion olombovonjy ho anareo makasitraka tompoko dia tsy adinonay etona koa ny ara-ny asa taminay na andro na alina ny sahirana ny aro anay tamin'ny zavatra rehetra na fihetsika na ny tsy mety nataonay rehetra dia ireo encadreur izay tena ny kolokolo na be anay ka nahatonga anay ho toy izao dia makasitraka tompoko a fanomezana kely avy aty aminay a atolotra ho anareo a misaotra indrindra tompoko tsy adinonay a izao toby fifaliana izao a andaingo
mankasitraka ray aman-dreny a fa dia nilamina tsara zao topy zao a kely dia kely avy aminay a vokatry ny fo feno hafaliana ray aman-dreny a fa dia tena voakarakara izahay a ary fanampin'izany a dia misy an'ireo fitaovana vitsivitsy maromaro a atsy amin'ny trano atsy ao ny sio sotro zinga vilia apetrakay a ho an'ny topy a ray aman-dreny ka dia makasitraka indrindra isaorana etona koa ireo mpanao lakozia karakara ny sakafonay a nanaja ny ora sy ny fotoana na marika tsara hoe maika izay fa ohatran'izao misy fotoana vonjena dia tena ny sahirana izy ireo a natsiro tsara ny sakafo a voky tsara daholo izay a makasitraka makatelina tompoko ankasitrahany eto koa ny ao amin'ny fandriam-pahalemana izay moa rehefa mivoaka amin'ny alina mirodorodo be a hitany zareo tsara izay a arovany zareo zay na dia efa eo ary ireo mpiaro anay a dia eo ry zareo a tsy nandry andro tsy nandry alina fa dia niaro dia tena niaro tokoa makasitraka tompoko isaorana eto koa ny isika mianakavy izay tonga nanotrona tsy irery izahay a fa teo ianareo a nampahery ary nitrotram-bavaka anay a ka nahatafitanay toy izao a makasitraka makatelina tompoko izay a ny avaty aminay a promotion olom-boavonjy a voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany a misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko tompoko misaotra an'Andriamanitra lehibe noho ny fitantanana sy ny fivimbinany a na totosa somatsara ny fanokanana mijoro eto izay iraka dimy izay voatokana teto omaly a mankasitraka indrindra anao dada Randrina Toandro a sy ny barao fohy be ny sahanasa FPVM ao anatin'ny asin'ny mpifoazana ary ny toby eto Andaingo. Noho izany dia mametraka marika hita maso ihany koa izay a tsodrano kely avy aminay dimy menada atolotra ho an'ny dada atolotra ho an'ny sahanasa fifoazana eo amin'ny sehatra ny FPVM atolotra ho an'ny toby eto Andaingo dia mankasitraka indrindra tompoko. Saotra tompoko ny hiranareo promotion a rehefa mandroso ny fandraisana dia nareo ny mihira voalohany a dia tonga dia efa mitoy a amin'ny fandraisana avy hatrany. Dia mangataka ny solitenan'ny synode patrotsika andray fitenenana toatra ny loatra mangoro a no misy tongo zany a dia mba andray fitenenana kely a azafady izy voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra lehibe natanteraka an'izao fotoana izao. Andriamatofo filompamorona ny FPVM maneran-tany dada Randrina Toandro sy nareo barao fobe mpiara-miasa aminy ianareo solitena ny synodam-paritra PS rehetra manerana Madagasikara ianareo pasteur rehetra izay manotrina amin'izao fotoana izao ianareo ray aman-dreny iraka rehetra solitena mpanjakana izay tonga eto ary solitena mpanjakana ihany koa na manamboninahitra miaramila na sivily. Voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra lehibe ary miaraba anareo promotion olom-bavonjy ianareo dimy anada izay natokana ho hiraka arabaina anareo maretatra amin'ny farany. Ianareo efapolo mianada mianaka izay natokana teo ny tompo aneo momba anareo mafy dia mafy ny asa kanefa ny teny ambara dia ny hoe mahereza mazotoa ny vavaka
ary azadino mamaky baiboly faravakely ny toko telo isan'andro fa rehefa miaina amin'ny fiainana an'andriamanitra tsika mahomby amin'ny zavatra rehetra. Ianareo vahoaka an'andriamanitra izay manoloana eto tsara mandroso ianareo ho tsara maverina avokoa. Ny tompo fifaliana an-daingo misaotra betsaka ny fandraisana vahoaka rehetra, ny fandraisana sonadaparitra na ny aloatra na mangoro mahafinaritra ny zarianany mbola ho tsara lavitra noho izany ny fiarantsika ary tombo hatrany ny fifankatiavantsika. Sotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy. Endro andraso aloha reto nofo reto anankiroa ihany olazaiko anareo. Nanofy a dada hoe nisy zavatra boribory ohatran'ny sahafa nilatsaka avy any an-danitra, dia rehefa nilatsaka teo akaiky ilay izy dia niova tahaka ny maso lehibe, zava-dehibe io ary avy eo nisy feo nivoaka avy tao anatin'ilay maso hoe manatona any dada Randrinatoandranao. Zafady io maso ngeza be io ny milaza anao izay nanoratra, tandremo fa hitako daholo izay ataonao ary ny ratsy ataonao mihitsy ny tena hitany, zay mamaso an'ilona azy. Lay ratsy ataonao mihitsy ny tena hitany. Tandremo ianao, bebay ianao, dia ny mbola ty. Ny faharoa zato farany, za dada nanofo hoe nahita kintana be dehibe, dia nitambatra ireo kintanareo, dia avy eo nisy orana afo, tanao zay, orana afo ho ety an-tany, niezaka niala fa tsy tratra. Avy eo dia nisy ohatran'ny demi conscient zany, ohatrany tsy mahatsiaro tena kely aho izy, dia tsapako fa niara tamin'ny vatako ny fanahako, tsapako tao amin'izany fa nisy sensation forte zany hoe mahatsaro mihitsy hoe tena tonga Jesosy, zay le sensation forte, tena tonga mihitsy Jesosy tamin'ilay vatako. Dia tsapako ohatran'ny nisy nitondra niakatra dia niakatra niakatra niakatra, dia nahatsapa fifaliana fiadanana sady matahotra. Dia nisy hazavana hitako nanatina noho ny akaiky ilay izy, dia ny hitako raona be manao sarina elatra, raona be manao sarina elatra. Dia tonga dia nikoka, dia nifanena izahay, dia mifampiarahaba izay, dia tsy nahajery tareny fa namirapiratra be ny tareny, latsaka tahaka ny hazavana be. Dia niverina ny dera sy nikoka automatika indray taorin'izay, dia niakatra niakatra niakatra, dia nahita raona en forme de tourbillon izy, raona mitikodina be mampatahotra be zany, tery lavitra ty, dia nahita hazavana be dia mbola niakatra ihany niakatra ihany, mbola tsapako hoe hitana zavatra fotsiny zay tsy hitako. Tonga tany ambony tany aho dia nahita toerana tsara be feno zava-maniry miaina, zava-maniry fa miaina, raona miaina, biby miaina, tsy ndriko fa ilay ravin-javatra sy ilay rano tena miaina sady mamirapiratra. Dia taorin'izay nahita toerana malalaka be tsy misy farany, dia natazana lalana kely maizina, dia nizotra tany dia nahita akohonana mikorontana, dia tafaverina teto tany an-dada. Zay le zaiko anao manana diditsika
manana aditsika eto amin'ity tany ity dasion'andriamanitra anao reo hoe reo zava-manana miaina ambola tsy tanynareo afa zafa tany reny voninkazo rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra ny feno any an-tanitrany dia tonga ny anjely manondraka fa miteka daodao daholo reo voninkazo rehetrarehetrarehetra reo dia mihira tsy takatra ny sainao zany tsy takatra zany io hitanao io naseon'andriamanitra anao zany ny any an-danitrany sy ny fifaliana any an-danitrany zay na tonga n'le raona be dehibe tonga teo aminao teo tsy natsiary tena mihitsy ianao dia hoy izy ianao anto hoe tsapako nisy raha ohatra nisy raona tahaka ny elatra aseon'andriamanitra anao ny fitsenan'andriamanitra anao rehefa miala tehanao ka maty raona be dehibe ohatra ny elatra ny anjela be dehibe zany mamirapiratra misy ireo ozy izy ianao dia ny karapoka satria mamirapiratra be ny tarehiny dia niverina ny dera sy ananyteran'andriamanitra dia niakatra dia niakatra dia niakatra indray any nisy azavana be foana nanatona tamin'izany tonga tany ambony tany aho dia nitotoerana tsara be zay le lanitra asehony ianao zay le fifalianao rehefa miaila ety zay fa nitanao tany tsara dia zay hoe nahita lala kely maizina amin'izany hazavana be zany nikonanao ny fianakavianao ao daholo manana didy ianao zay nanoratra nyity fa mbola maizina ny fianakavianareo tsy mivavaka mbola manompo sampy ary ianao ny rahan'andriamanitra hanazavanyireo ny rahan'andriamanitra hitory amin'ireo ampiovany fony tadyadio zany adidinao zany fa tsy maintsy ataonao zany rehefa miala eto ianao saotra to zay ny amin'iny amaranako ny teniko androany ianao nareo tsara matoa jesosy ny teny hoe tandremo ny fijangajangana sy ny fakana vadin'olona zao ny teniny anavaka ny ratsy fanahy maditra sy ny tsara fanahy manavaka ny olona mibebaka sy ny tsy mety mibebaka fotoanany ary mbola taonany fandringanany zao ny any an-taninarivo hitanareo tsara mpangalatra mpangalajaza mpangalatra olon-dehibe tsy mifidy mihitsy mamon'olona sahirana hatramin'ny fitondram-panjakana fandringanany amin'ny tsepoisinao zany tsika rehetrarehetra zay efa nazo tondra fahaizana tamin'izany be dehibe fa nitapahan'andriamanitra ny lalandrano tsy mety miasa mpiandry tsy mety miasa mpiomana tsy mety mianatra tandady amina mpitaly mpiandry sa tsy mpiandry vinany ny asa farany tsy tadidiko efa taona na 5 taona raha mpitsao valymaraina anao jesosy tsy etitsony mpanompo ratsy fanahy zany tsy nanao ny asa nampanaovina azy tonga ny valymaraina miatso ny ray aman-dreniny maty tamin'ny valiny zanako dada isan'andro izy mamono olona foana mpiandry tsy miasa mpiomana tsy mianatra matahoran'izany ianareo andringana zay ny teniny antry ny maly andringana tsy maintsy miteny ianao tsy maintsy manambara ianao na mino izy na tsy mino
ao ariny zao a ho avy amin'izay ahoana ny fomba anaovako anareo zy tapahako tampako na ny lalan-drahanareo any ny ahafantaranao fa tsy misy ane tapaka lalan-dra mba mikaraikina fotsiny dia mba eny izy aloha mandra-pabebany mandra-pahafatiny tsara zany fa ny ataon'i Jesosy ony tsy zany tonga dia tapahany ty lalan-drabe amin'ny tendanao ty tsisy fanafana mihitsy zany tsisy dokotera mahavitan'izany fa rehefa iny tapaka zay anao dia vita anao an'izany any aho izy fa tsy maintsy miteny ianareo ka dia niteny azay e vita ny didiko Jesosy reo ny ondranao ampaherezo hibebaka zay foana ny tena zay le mibebaka zay no nahatonga olona maro nahita an' Jesosy tao am-piangonana mba ho fankasitrahana fa rehefa tsy mibebaka tsika ho avy ny sabatra farany dadabe adidy tsy maintsy andao anareo azy eo fa mbola lavitra be ny lalanao aleoko vavaho ahy ianareo tsy atratra amin'ny farany a vita ny tsodrano a dia andeha manao velomanareo rehetrarehetra tandray miseho malahelo satria le mbola mitady ahy mbola be dehibe aza mitady ahy ataovy ampy anareo mihitsy a ny fijorona vavolombelona atao am-piangonana ao miazakazaka na inona retina milaza aminao izy na inona olana mamevaolana izy tsy dada ny zakazana Jesosy akazana raha mbola manam-potoana kely ianao za zakazanao a makanisa ao ara tsy azonao zao mivalim-babaka miteny aminao amin'nofo izy a raha alina dia arao a zay lazay ty sotra toko dia mandra-piona indray amin'ny taonao avy raha velonainao atsika mbola miona foana e samy ten'Andriamanitra mirary soa ny tombenandainga aho a mbola iroborobo be dia hoe tahaka an'izao sotra to tsangana amin'izay tsika ary a hivavaka Jesosy vita ny antsarako vita ny antsarako mba tsy hanameloka ianao satria bety foana ny a Jesosy rehefa tsy vita nampanaovinao a ka dia niteny a tsy anyteny fa anao amarino zany amarino fa rehefa tsy mibebaka izay a ho avy ianao fitiavanao anie zany Jesosy e fitiavanao anay mba hibebaka avokoa andray ny paradisa rehefa ratrizay alohan'ny isarana izay Jesosy te hiaona aminao betsaka ny aona taminao tao am-piangonana tao na tsy tonga tetra daholo aza satria tsy ampy ny fotoana fa ianao kosa eo amin'ny toerana rehetra zay ampatsahivonareo ny anarako eo no anatonako anareo ary eo ny hitahiko anareo eto zany Jesosy afaka miona aminao daholo zay rehetrarehetra afaka mitalao aramarary hositranonao sotra anao be dehibe a amrenanao voady be dehibe mariky ny fitiavanao ao ny marary ny sitranonao tsy vita ny dokotera fa vitanao manana olana hafa momba ny asany hainao mandamina an'izany Jesosy any manana olana any amin'ny tribonaly hainao no miresaka any fa be dehibe nefa nafahanao etsetra etsetra manontany teny izay Jesosy mba te eona aminao mba te eona aminao Andriamanitra
ianao manko ny laza hoe nandritra ny alina mahatsiaro anao foana zany ny teninao ao amin'ny baibolinao tsy natory a fa nitady ianao reo dia niondranao rehetrarehetra Jesosy mitady ianao to amin'ity toerana ity mingavy ianao ampanajana azafady Jesosy mba tongava eny amin'ny dabloisy eny atokotany rehetrarehetra eny ianao sotra Jesosy dia hoy ianao hoe tia hita nindrika eo reo izy mpanomponao daholo izay miazakazaka mitady ianao atyny zay mandany vola amin'ny frais be dehibe mandeha tokotra rany sasany mba jereo zany Jesosy hitanao izy ankehitriny faly ianao ela ny tadiavako anao Jesosy ela ary ny mpanolo tena be dehibe nanolo tena ho anao fa ampy zay ny fiainany eto tany misaotra Jesosy fa ianao konko ny teny amin'ny baibolinao hoe tahandre ny feonao zay ny ilainao eto amin'ny tobomasina zay nahitanao tam-piangonana misaotra anao fa be dehibe no amarinanao mihitsy ny teninao Jesosy hoe ato am-piangonana eto andaingo ihany tsy mivavaka ny tendrombohitra araka ny fanaon'ny hafa fa ato am-piangonana hoy ianao ao no ahitako anareo dia nataonao tokoa zany nanasitrana no ny aretana maro misaotra Jesosy fa mbola mangetahety zay be dehibe tsy ary tonga tao daholo zay na dia hatramin'ny alina ra fa eto aloha nisarahana tantereo Jesosy ny tena hoe tahandreny feonao mingavy anao ary a Jesosy ray minitra mba iondrika kely ianao sotra Jesosy bitsibitsika aminao ny zanakao mpanomponao ny ondrinao navavaka mangina zany fantatrao ny ao anatin'ny fonay ka raha mba mitaraina aminao izy Jesosy dia mangataka aminao hanatanteraka ny teninao hoe inona ary ny tianao ataoko aminao hoe inona ny tianao ataoko aminao zany ny teninao Jesosy ka raha mba mivavaka aminao izy mangataka anao ray minitra mba ianao ny mivavaka misaotra Jesosy zay nivavaka anay tsirairay avy eninao ho any amin'Andriamanitra ray ianao mpisolo vavanay matsy ianao Jesosy raha mba misy azy anao atao satria mpanomponao ny zay valio ny vavakay fantatro daholo ny adresy misy anay toeram-piasana misy anay
irao ny anjelinao amalo vavaka sotra Jesosy sotra Jesosy arasanatria ka tsy mahay mivavaka izay araka ny teninao tety ambonin'ny tany tsy mahay mivavaka nareo fa izaho kosa ho ianao angataka amina ray ho anareo tanterao zany teny zany Jesosy tsy anay intsony mivavaka fa ianao tsy izay intsony mitaraina fa ianao tsy izay intsony ny mandohalika fa ianao dia tsangano tanano misy olatra Jesosy fa raha va mahitanao Andriamanitra ray manaiky ninona angatanao anay omeny anao zany misaotra Jesosy misaotra andeha ody izay any mandeha lavitra tantany ny dino tonga soamantsara indrindra fa ny mandeha amin'ny fiarakodia amin'ny alina aniraka ny anjely no savalalana hiaro amin'ny mpanina teknika rehetra eny an-dalana eny mandeha tongotra kosa ny anjelinao hitaridarana azy izay andray valim-bavaka kosa dia tanterao ny teninao ny soratra masina hoe eny mpandehanana na ny boka na ny kilemaina na ny jamba sitrana teny an-dalana daholo tanterao zany Jesosy fa izay le mifandao fa ianao tsy mba mandao anay manatrika ny voninahitra amin'ny seza fendriananao izay tahaka n'le nofo teo mazava be tsy hijerena mandohalika ho azy tsy mendrika na dia ny angataka aminao raha Jesosy satria mpanota mandohalika izay mikohoka mitokotrao masina Jesosy taraina miangavy aminao mangataka amin'ny mpangataka rehetra hoe Jesosy ianao mivavaka ny anaranao ny angatana izany Jesosy rainay izay ny an-danitra masina ho tonga neny fanjakanao ataony sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra meonay noho ny anina sazo ary mambelany eloka tahaka namilana izay mieloko taminay dia aza mitondra nay mivaka-panahy mandapanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy hery ary ny voninahitra mandrakizay amen raiso ny tsodrano ho Jehovah tompony maro asa matahotra tsony asa merikerika koa fa mombanao naiza le anao hitaridalana anao anolo-tsaina anao ho mpandresy ianareo hitany asan'ny tananao izy hitany fianarana izay ataonao izy anasitrana ny aretonay izy no ny teny hoe ninona angatahnareo amin'ny anarako ataoko zany saotra tompo anao ny deranao ny asa anao ny voninahitra mandrakizay amen tsy misy rehareako fa tsy anao Jesosy anao ny hery anao nia sy ny voninahitra ny fasana sy ny fiainatsita indro efa resina izao tontolo izao tena hita vefa nitsangany anao o sambatrao Jesosy manananao zay tompony hery sambatrao Jesosy miankineo antratranao ampiany fitiavana ampiany finokwana raketiko awa
bolalandava fareareakiana teka ho any jesosy tsika misaotra any jesosy nytelontsika manao hoe misaotra jesosy misaotra jesosy misaotra jesosy voninahitra ny ho an'andriamanitra rery ihany alleluia masina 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 jehova tompony maro endrika ny voninahitra tany rehetra tanteraka tokony izany amin'ny anarana sy zanaka ary fanamasina petraka isika dia manao velomanareo rehetra bisou dadaoly amin'ny anaran'ny jesosy. eny tompo mbola tonga amin'ny fotoana ny firaisantsika latabatra amin'i jesosy aza maika teto ianao a na sainy jesosy teto ianao a dia hiatrika an'izanytsika anomanantsika ny foa mampanahyntsika nitsangany reto zanantsika reto anatanteraka ny hira izay efa nomaniny. alefasoany fotoananareo fa efa misy manoka be mihitsy nareo nona angamba dia ataovy any hiranareo a dia iroso amin'ny fanasan'ny tompo a isika.
maso mipetraka ianareo ry ava-malala rehetra ao amin'ny tompo a velatra eto anatrehantsika azo latabatra ao nday tsika hitsangana anome voninahitra an'Andriamanitra. Voninahitra ne ho an'Andriamanitra irery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Ho Jesosy, zany mofo velona izay midina avy tany an-danitra. Raha misy mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako ny tompo no manana fiainana mandrakizay ary izao hanangana azy amin'ny andro farany. Kanefa hoy ny tompo, na oviana no mihinana ianareo dia mba tsarovy aho. Ndeha hatsiaro an'ny tompo isika. Lay tia antsika, lay nanolotra ny tenany ho avitra hamonjy antsika. Ary dia mbola mihevitra antsika mandraka androany. Firana 8:70 indro ny tompo Jesosy jereo ny andininy voalohany ihany. Indro ny tompo Jesosy jere, tena niafy tokoa, efa nivesatra Yesu jere, mba hamonjenana. Indro Jesu jereo Jesu, indro Jesu jereo Jesu, izy zao temi evitrana. Indro Jesu jere. Vavakisika misaotra Jesosy, misaotra be dia be satria mihevitra anay isan'andro ianao. Matoy ianao mbola naniraka anay tonga teto amin'ity toerana maminao ity, toerana efa neniananao ity, hoe hanome anareo araka ny fonareo anie Jehova. Mihevitra anay ianao, mihevitra anay ianao Jesosy, ary misaotra anao be dia be. Ankehitriny mbola tsy navelanao zay, raha tsy mbola nasainao tamin'izao hanim-pi tsara indrindra izao reo ny mofo Jesosy, ny volavolainy zanak'olombelona avy ao am-patana ihany. Hamasiny zany mba ho tonga lay tenanao ny rotorotoina teo ambony azo fijaliana nentina namonjena anay. Io koa ny kapoaka Jesosy, tandindo n'lay ranao nalatsaka amonjena anay rehetra Jesosy ampiraisy fo aminao zay. Ary raha isolosinana an'io zay amakivaky any anatin'ny tenanay zany, mbola mba hiasa mahery ianao. Hamasino zany Jesosy mba ho tena lay ranao. Reo ny dekona andray anao voalohany, lay adana zao tontolo zao anie Jesosy ny mba ny fidinao. Hamasino reo mba tsy ireo no hitan'ny olona Jesosy fa ianao mihitsy no hijoro eny anatreny eny androsony hanim-pi tsara indrindra ary ny vahoaka anao rehetra. Efa namolavolany ianao, nandritra izay andro vitsivitsy zay, ary mbola mihevitra azy mandrakariva. Manamasina anay rehetra Jesosy mba hisy eo ny voninahitra ao. Dia misaotra indrindra Ray Malalo. Amen. Petraka ny fiangonana. Fa Jesosy Tompo tamin'iny alina izay namadiana azy iny, dia nandray mofo ary rehefa nisaotra dia novakiny ka hoy izy,
tiany tenako izay omena ho anareo zao no ataovy ho fahatserovana. Dia arak'izany koa ny kapoaka sotroinareo rehetra ity hoy ny tompo fa ity ny rako ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho amin'ny maro ho famelan-keloko zao no ataovy ho fahatserovana. Fa naoviana no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny tony kapoaka tony ianareo dia manambara ny fahafatesan'ny tompo mandra-piaviny. Ho Jesosy andeha fa efa voavoatra ny zavatra rehetra ao anatin'ny fizarana. Mbola miantso anao Jesosy, avia ry mangetaheta ho, aza mamoy fo, avia dia minana ary misotro. Firana 450. Aviari mangetaheta o fasadia mbamamu ifu faidrumisi rano veluna izay umena hamba hameluna anao mantrasi variana risanakundri verilalana ni mufunaina hanuna tuluni anao manaki bauluni ni tenani nufinana bazuana fiainana kane fatsimbau vidinane fatena fanumezandeibe. Jesosy tompo no nanolotra, Jesosy tompo no nanolotra ka ny rany masina ho avotra sy zany raiso mba ho tanjaka sy toky ho anao zay reraka ry mpivahiny satra ho ampo aviareka hamanarana fo. Tady dio ry havana tena fitiavan'i Jesosy anao, avy manarana fo. Lehibe ane zany fitiavany zany fa na dia ratsy aritsika tiatsika foana Jesosy. Manafay izy ndraindray kanefa zao nitady io nampaharitra ny famindrapony tamintsika Andriamanitra. Ery namako mahatra, indro Jesosy tompo ty, lay mpamonjy feno antra no mitady ny mani. Mbola tia merina anao ihany izy, niantso izy avirana angetaheta ary mbola mamerina anao izy hoe na dia diso aza
dia mbola antsoiny ihany. Ataontsika izany firana 8:7. Erina makumantra indro Jeso tompoty lay mpamonjy feno antra no mitady ny many olombery tsy mba fony kana diso azare mbola nisy antsony anampifaliambe mbola nisy antsony anampifaliambe. Efa tsy mba misy fetra ny omeny lovasoa fa ny olona rehetra samby efa tsy mba misy fetra ny omena lovasoa fa ny olona rehetra samy tiany avokoa nefizay be atakandro dia aneny natoko misy fetra ny fotoana azo amindrana fo misy fetra ny fotoana azo amindrana fo. Manatona kehitriny ry mpanota ory fo mba esoriny ny tsiny ka adio indrainy fo. Manatona kehitriny ry mpanota ory fo mba esoriny ny tsiny ka adio indrainy fo fa ny tao sasany de ho afaka avokoa zany reno fikasany ka tsy maintsy totoko zany reno fikasany ka tsy maintsy totoko. Zany ny fikasany fa izay mandany teny kosa sy mbola maditra mafo ampangay ny teny reny fa tsy nety nankato. Fa izay mandany teny sy maditra mafifo ampangay ny teny reny fa tsy nety nankato Jesu tompono itsara sy amaliny natao nefa kosa ny anjara de miankina minao nefa kosa ny anjara de miankina minao. Miankina amiko a miankina aminao zany fa izao
ny tompo a tsy mitahiry fahatezerana mandrakizay ho izy, tsy tezitra mandrakizay izy, fa mampaharitra famindrapoa ho azy ianao a. Dia izao ndeha angataka hoe fantatrao Jesosy ny zanakao a, fa malemy mora lavo. Risaka izany mpanoto, fantatrao ny zanakao, fa malemy mora lavo a, ka mba todio a amin'izay. 475. Risaka izany mpanota, fantatrao ny zanakao, fa malemy mora lavo, ka mangataka Batudio, batudio, kayenu ni vavaka, ay batudio, batudio, kayenu ni vavaka. Ramtombo ny arena noho ny fanambinanao. Ramitombo ny arena noho ny fanambinanao. Na matanjaka ny tena noho ny fitahianao. Na matanjaka ny tena noho ny fitahianao. Batatano, sao tsy mahalalanao. Batatano, sao tsy mahalalana. Batatano, sao tsy mahalalana. Raha mamely ny devoly fahavalo ny zanakao. Raha mamely ny devoly fahavalo ny zanakao. Ka mandroso manangoly ampisaraka aminao. Ka mandroso manangoly ampisaraka aminao. Batazony Jesosy a. Batazony, fa tsy mahatanana. Batazony, fa tsy mahatanana. Raha mangiry firy mafy no nitsoraka azonao. Raha mangiry firy mafy no nitsoraka azonao. Ka ny havana rehetra tsy mahita izay atao. Ka ny havanao rehetra tsy mahita izay atao. Mba tsy dio fa maniry indrindranao Jesosy. Mba tsy dio, mba tsy dio, fa maniry indrindra.
dindrana mba tsy deo mba tsy deo fa maniry indrindrana raha tonga ilay fotoana hiverenana aminao raha tonga ilay fotoana hiverenana aminao ka manainay foana nono raha tsy izay natao ka manay foana no ny ratsy izay natao batoano batoano hatsiaro tsarana batoano batoano hatsiaro tsarana tianao Jesosy manao vavahady hoe anao aho tompo tena anao amin'izay aho fa tena iray tanteraka aminao ataontsika izany anao aho tompo anao aho tompo reko ny feonao zay mitory ny fitiavanao ahy nefa mila hatsangany finonanao ahy anatonako tompo atavy manakaiky anao sy ny azo fijalianao manakaiky izany lanivoanao nivotraka isaorako tompo atavy manakaiky anao sy ny azo fijalianao manakaiky izany lanivoanao mivotraka isaorako hoy miara-mitsangantsika hoy Petera fa fantatrareo rahalahy fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondran-tena adala izay azonareo tamin'ny entin-drazana fa ny rason'ny Kristy dia ny rahany zanak'ondry tsy misy pentipentina mihitsy ho ihany koa Paoly apôstôly jereo ny azo fijaliana fa teo ny namonjenanay ary teo ihany koa ny nanaovan'Andriamanitra fanekena fa firenena masina ho azy isika teo ihany nanaovan'i Jesosy ilay vavaka fifonana mihezinezina izay neken'Andriamanitra ray manao hoe ray eo mamelany elony fa tsy fantany izay ataony eny aminao zao Jesosy manana mihitsy ny fanetretena hoe manantona Jesosy aho miondrika manoroka ny tongo masinao zinona moa ahy ilay olona tsy mendrika tompo aho mba raiso ho anao manatonao
ka miondrika manurukany tongo masina izao lona tsy mendrika ka mba vao zy tompoana. Hoy ny tompo raiso hano tiany tenako izay omena ho anareo, zao no ataovy ho fahatserovana misaora azy. Jesosy misaotra be dehibe noho ny amin'ny fanavotana nataonao tamin'ny nanomezanao ny tenanao. Misaotra Tompo, tsy voavalina izany. Amen. Tahaka izany koa ny kapoaka, sotroinareo rehetra ity hoy ny Tompo, fa ity no rako ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho amin'ny maro ho fambelan-keloka. Zao no ataovy ho fahatserovana misaora azy. Jesosy mamaky vaky any anatin'ny tenanay ny ranao. Nisy marary ny tonga teto e. Jesosy anasitrany ianao amin'izao ora faran'izao. Misy be olana. Jesosy miteza ianao ho vahaolana eo aminay. Jesosy malalo, raha izahay samy olombelona neny fangarongarika eny fotsiny, mifanadiny mihitsy ara, mifandao mihitsy ara Jesosy. Fa ianao Jesosy tsy mbola nandao anay ianao, tsy mbola nandao anay ianao Jesosy, fa mbola nijery anay foana, nitantana anay foana, nampahery anay foana. Dia misaotra Jesosy. Sadi si mafu Jesuana Radi uluna Meti mandawana Jesu nuti manda Jesuana. Misaotra Jesosy dia ho tanteraka tokoa ny izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina apetraka ny fiangonana. Ao anatin'ny fanatazana ny fanatitra sy fanangonana ny kapoaka, firana fanampiny favalo amby efapolo. Ahafantaranao an'izany hoe Andriamanitra fitiava. Fa na vao miposaky ny masoandro iny tadidio tianao lay Jesosinao. Andriamanitra fitiavana ianao, kami hevitra ny mombana ety, raha mifomaraina izay dia tsy afaka ho ambavanay hoe ampoanay ny fahasoavana.
ramarai na mipalika ny andronay tianao no masoandro ny aviany ririny ramandalo ety no kitanay tanana ny fanivavaka atao zay mipololo trampona ihany hoe izahay andeha atoky anao. Andriamanitra fitiavana ianao ka mitantana ny diana ety raha mandimby ny andro ny alina mbola tokana ny deranay hoe ampoanay ny fahasoavana ramarai na mipalika ny andronay tianao no masoandro ny aviany ririny ramandalo ety no kitanay panana ny fanivavaka atao zay mipololo trampona ihany hoe izahay andeha atoky anao. Ramarai na mipalika ny andronay tianao no masoandro ny aviany ramandalo ety no kitanay patana ny fanivavaka atao zay mipololo trampona ihany hoe izahay andeha atoky anao. Zay ny fitiavan'i Jesosy fa zasenao kosa hoe andao anao voady hoe ity a Jesosy a ny antso ahy ianao raha ny antso izy teo hoe aviry mangetaeta o tena tampitiavana ny etsony manova voady mamaly hoe ity a Jesosy a na dia tsy mendrika azy dia manolo teny zao a ianao no mifidy a tsy haiko a ny anda firana fanampiny a fa 3 ihany a no ataotsika rehefa vita ny fanatitra ajanona ny hira. Ao Jesosy miantso ianao na dia tsy mendrike manolo teny izao ianao no nifidy tsy haiko ny anda ty antso sarobidy ry tompo mamela ny eloko rehetra ty ovy ao avao olom-baovao anao nisitrakao homendrika tokoa ny antsonao Jesosy. Ity a Jesosy a ny falemeko nery tompo fantatro. Ity ao Jesosy miantso ianao ny falemeko anery
ry tompo fantatrao ianao no ny fidy sy nananirakay avy aminao Jesosy ny hery ny fanahy no entiko manao ny asa tolotrao fa sarotreny ity ry tompo manampy homendrika tokoa ny antsonao Jesosy. Ity a Jesosy mba ho fahazavany zao tontolo zao. Iao Jesosy miantso ahy ianao mba ho fahazavany izao tontolo izao. Ianao no ny fidy iafanasina hanefa ny adidy lehibe sy masina ko amin'ny masino tompo favonona halompo omba ny elatrao hitondra haim-bavao homendrika tokoa sy antsonao Jesosy. Misaotra ny tompo isika feno tanteraka ny valisoa ny meny Jesosy atsika oditsika zao izarazaray miany amin'ny faritra makivaky lalandavitra andeha ho any todotondray enganie mbola melovelo ao an-tsainao izay hira fiderana rehetra ny rahanao teto amin'ny tompo teto amin'ity toerana ity. Fizao ny fampaherezana ho antsika amin'izao famarana izao. Fahaferovana mafy ho an'ny reraka ianao. Eny ferovana mafy ho an'ny malahelo amin'ny fahoriana. Fierena amin'ny rano rambatravatra ary fialofana amin'ny ainandro. Fa ny rivotry ny mahery dia tahaka ny ranonorana amin'ny fafy mamely ny ampiantany. Fiarovanao ny tomponao. Oditsika. Tokony atao dia izao hoe mametraka eo amin'ny tompo fa avy zany miankina aminy zany. Ny miankina aminao ny andininy voalohany alohan'ny vavaka sy ny tsodrano ary ny andininy faharoa ao aorianan'ny vavaka sy ny tsodrano. Tsangantsika anatanteraka zany hery zany. Indro apetraka aminao ny fiainam zanakao tsy mamana na safidy tompo fa manirindrindrana maro ny ady atrehina za tsy maintso sedrana mbola nofo ka malemy tompoka tafio ny herina zao fiainana izao no tsy miankina aminao dia ho zava-poana ihany tompo fe no sento sy tomany
ankinamina. Jesosy a mamarana zao fotoana nisan-keritaona zao zahay. Zany hoira vetsonay miaraka Jesosy a ny anakinanay indray ny fiainanay eo apela tananao. Isaratsaraka amin'ity toerana ity zay. Jesosy io ataovy tsapany tsirairay fa niona taminao teto izy. Ary ianao mbola mampahery azy mandrakariva ho any anatin'ny Jerosalema izy. Jesosy a mba tsy tahaka n'ilay nivoany Jesosy a niverenany miditra fa mba ho fenonao fifaliana amin'izay a ny tokantrano keliny Jerosalema keliny. Betsaka ne Jesosy ny mikototona ny lozana avy tany kanefa Jesosy io matoky izay fa hitsenanay ampifaliana ianao ampafantatra ianao hoe fantatro ny ahy, fantatro ny feony. Hitanao izay rehetra nitolomany tsirairay teto amin'ity toerana ity. Ary raha mbola misy tiaka tombony ary amin'izao fotoana faran'izao Jesosy a tsy miangatra ianao mba tanterao a izay ampahirezana azy. Jereo ihany koa izay rehetra nikarakara nandray nampifaly ny vahoakanao tonga teto Jesosy io ataovy reny isan'andro ilay teninao hoe fa Andriamanitra tsy mba tsy marina ka anadino ny fikelezanaina rehetra nataonareo Jesosy io mba hitodika aminy ianao marina Jesosy. Eto foana izay, eto foana isan'andro ary ny fotoana tahaka izao tsy mba manana fotoana akory indraindray hitongina aminao kanefa Jesosy a fantatray fa nihevitra ianao nizara fifaliana tamin'ny vahoaka maro retim-ponina vavaka FPVM tao anatin'ny mpiray lohavolana rehetra. Mba tsarovo Jesosy a tsarovo fa mpanomponao reo. Jereo izay rehetra nasaina tonga teto ihany koa. Raha mba misy voarainy Jesosy malalo ampafantatra ianao fa Andriamanitra tsy mizahatavan'olona ny Andriamanitra ivavahana eto fa ampimizara ho anay rehetra zany fahasoavanao zany. Jesosy a mifarana nefa ny fotoana manatrika anay ny azo fijalianao neniananao hoe hanome anareo araka ny fonareo any Jehovah. Jesosy a mbola hidongodongy na teny tokana ihany ary a mba mienoa ny tsirairay. Jesosy mifona aminao a raha manapaka sahady matoky nefa fifapetsaka ny nataonao dia isaoranay. Andeha ary izay Jesosy ho loha lalana ianao ho vody lalana hiaro amin'ny loza sy ny fanombana hitrotro ny malalanao rehetra ianao a mbola ampahafantaran'ilay teninao hoe tsy andao anareo a dia misaotra Jesosy io ranay io izay any an-danitra ho amasinina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao any sitraponao etia tany tahaka ny any an-danitra omeo anay anio ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay eo amin'ny fankapanahy fa manafanay amin'ny ratsy anao fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay any. Raisy ny tsodrany hitay anareo anie Jehovah ka hiaro anareo ampamirapiratra ny tavany aminareo anie Jehovah ka mindra fo aminareo hanandratra ny tavany aminareo anie izy anome anareo ny fiadanana fa hoy ny tompo izao Jehovah no mpiaro io isaky ny indray mpimaso no andemako azy fandraoa misy manimba azy na andro na alina dia miaro azy aho satria fitiavana mandrakizay no efa nitiavako anareo.
misaotra jesosy anao ny tera, anao ny laza, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ny andinin'ny faharoa taminao dia taminao. Taminao dia taminao, no nahita mpamonjena, sitrapotsy no terena tomponya, votraina vitana. Rani utizay natao, sisi miafinamina, fani faso wavanao ry tomponu, natuizaua razao fiainan'izao, no tsy miankina milao, telo zava-poana ihany tompove, no seto sy tomany. Fa nizava tsy olory tompony, miankina mina. Misaotra Jesosy. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany. Aleluia, masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Dia miara miofaofatanantsika mariky ny fifanaovam-beloma any Majunga ray ny fanokanana manaraka. Any ray miona zay araka ao aoriana zay Ambatondrazaka amin'ny heritaona azadiny. Azadiny na isotra ny Jesosy. Pastera Iary mamarana. Ho anareo manam-pahefana miandro kely tompoko azafady. Fantatra fa tsy tanteraka ry tompo, nefa endrem nanakina nao asa tawana, dia likisanu niatsunawa, balisanireu iraka inune rakyuonu atau uraku raiana lumitsinzuzani diaku zay miaraka minawe tsimba manana iay famae rimatuki ampana dewamba anifasuavana indreto zay mpanomponao Jesosy, miondrika manolona ny fahalehibiazanao. Eto ampotro zao azy fijaliny zao ny andolianay mpanomponao Andriamanitra. Misaotra anao